Velo. Izay ny antsoiny tata sy ny hafa raha velo Arisota tamo. Izay ny tena anarako. 17 taona ary sasavavy tatsy nalala sy atsimo sy avaratra. Raha tsy mba nivoaka ny vohatra nisy mihitsy dia Ambohitsisaha, tanàna kely mitokana mangina nefa tiako sy mahafinaritra. Neny efa maty raha vao 4 taona fotsiny fa dada no taiza, Tatandria. Izay ny fiantson'ny olona ny dada teo tanàna. Tsy mbola nalala an'izany fitiavan'izany akory nefa indray andro nisy tovolahy vahiny izay avy any Antananarivo. Sendra nandalo teto tanàna, miandry no anarany araka ny filazany. Vao nahita azy dia toy nisy tsila-baratra tato anatiko. Izy koa taitra sy gaga avy hatrany nahita dia teo mijery ny fitiavana. Nitondra sy nanova ny fiainako iray manontolo tamin'ny endriny tsy nampoiziko sy tsy fantatro ary nisitrako zavatra maro mifamoafo tsy fahitako. Ny tantara no hitondra anao hitety izany lafim-piainako izany ka hatolotra anao am-pitiavana. Velo andao aky atsaka. Izao? Za ihany. Soe. Andrasy vetivety kia. Dado, andeha karaha zay. Mandehana mihitsy anaka fa tsy misy koa na dia andrahokanina aza. Foana mihitsy ny siny be taniko. Vetivety zay dada. Andrasy kia. Ndao e. Dia aizaka itsika ny andeha. Any Andoharana Atsinanana sa any Avaratra? Aleo any Avaratra kia. Miteza be any Atsinanana. Oay aky. Tsara ery izany andro izany Ny lanitra toy ny mahafinaritra sady manga. Angavo tsy ohatra izao foana aty amintsika e. Ary maninona moa raha andao hanasa lamba rapitso e? Rapitso? Ie. Ohatra ny tsy misy savony ao amiko nefa. Dadanay viakatra ho an'ny maizitany aky rapitso dia ampitondray savony Ienga vao maraina be izy. Aninana izy? Ividy masomboly. Ka izy ve keo tavaverina raha tsy hariva? Izay aloha e. Lala nefa ho tapakandro maizitanyko. Izay ny tiavana tongotra Radio Don Bosco. Teravaka pitsy izany tsika vao manasa lamba e. Sa hoana? Tsy maninona izany fa aleo izany andry amin'izay e. Mahafinaritra ery kia ty Andohasady izany Kiko. Tsy ho drivotra malefaka. Ny siokamborokely maro samihafa. Ny velo izao inona nofinofiny velo? Nofinofy ahoana fa tsy azoko. Nofinofindry rehefa mba lehibe, manambady, hiteraka. Ndriboko dia mampimeka. Sika ngamo izao kely. Tsy efa mba lehibe any. Ndry 12 taona dia za efa 17 taona. Efa tovavy. Dia inona no mba fanindriana? Za aloha tsy mbola nieritreritra n'izany anambady izany mihitsy e. Tohatra ny mampatahotra azy izanyko. Izany? Tadidindry moa zolon-drazafintsalama tao atsimonay. Zaza niarany lalao vovoka tamintsika ve ke tsy ho tadidiko Tsy lasa nanambady any andrefana be any izy? Ie, efa roa zao ny zanany. Nandalo tao izy afako maly. Ay, to tsy tazako. Ka andriny afaka etsy tany ambany Atsinanana koa. Fa mety be ny tokantranony Lasa niova sy nivoatra be izy. Zany ve? Ie, sady mahafatifaty ery le zanany. Le vadiny koa tsotra be. Za kira misy mangataka zao dia andeha. Andeha isidina. Inona aloha no mampime andry amin'izany tovavy angeke natao tendrombohitra olona Ale fitenenandry azy nge mampime ahy andeha isidina. Andeha roplana benjy. Ka marina izany ko. Andeha isidina. Andeha ikopa kelatra dia anara-bata Dia foindrilozana ve ki dada sy neninareo tsy salamy reo? Ka za kosa ve aky dia hijanona eto Ambohitsisaha foana mandrakizay? Asa. Za aloha tsy aleto izany Tsy fokilozana izany dadanay. Sady zarery ny zanany. Ary ndao andeha fa miandry an'ity rano ity zao dada vao hanokona an'ilay ravitotoako. Andao ary Resaka fandriana daholo ihany moa izany rehetra izany saingy tsy araka izany. Ary tsy nampoizina ny zavatra nitranga tao aoriana kely tao fa toa zary ny fanohitra tamin'izany aza. Aby ohatry ny manimanitra fa afaka izany savony izany Eno indringe Izany mihitsy aky ny fofondreny savony reny Sady mandroatra be jereo? Reny foana fitondran'ny dadanay rehefa miakatra any izy. Famboarina angehony aky le tetezanao maizy tamin'ny pita makany vohidro Nga?
dia manodidina ty Ambatoronga vao tonga any. Ka tsy vao maika lavitra be tena vao maika lavitra mihitsy koa. dia mipita lakana zany? Mipita lakana. Aiza no hitanan'io rano mari be io? Atao beton dia mpiasa avy any Antananarivo daholo no manamboatra azy ao. Be vahiny be zany ao maizy tany ao? Be vahiny sady be fiara be. Efa nakopana azy zao. Ny andringa mbola hoelaka. Efa voakosika daholo koa ka. Manakopana indray tsy ela ampirano be ty. Za mantsy mbola andeha hitango an'ilay tsaramaso ary ambany andrefana ary izao. Ka sahala ihany zany ko. Za koa aza mbola hiady vomanga rehefa avy eo. Ay, maman ty miantso ty. Allô, manaona maman? Salama tsara fa ianao manahoana? Tena tsara be ka. Tsara be ny rivotra ty ry maman sady mahafinaritra be ny tanàna. Mahatamana, mateonina. Sao de tokony mba haka rivotra kely aty ary ianao io Ianao ve adaly ka hono mbola hoela nga ny asanareo ty vao vita? Mbola misy eo amin'ny tapa-bolana eo fa ahoana? Anga mafy sy manano sarotra be Mafy moa tsy ho mafy. Zany izy hoe tetezana namboarinako. Fa masefo ange de tsy de miasa akory. Mibaiko andry zala fotsiny. Ay, eny zay fa miantso fotsiny fa nala eloelo Aza malahelo fefo avy ahy I renina zao mba manala fahanginana tiako. Tonga matetika mitsidika ato izy. Misaotra azy zany fa sahirana izy. Zay fa mandra-piona ary maman, bisou. Bisou de mandra-piona miandry. Mino aho zao fa tsy de maman loatra ny malahelo fa irenina. Izy ndray zao ny manadiady azy hoe anga mbola hoela ny asa. Roviana no tonga any sy ny sisa. Izy aloha de manana ny olo tsy manana raha zany antenainy hoe andefy mandriny. Ary ho diso fa anantenana tanteraka izy fa tsy tia azy akory aho. Efa nazavaiko tamin'ny maman koa nge zany fa asy. Inona ny ataony dadato? Ka mandreraka mihitsy ry velo Ikalamara ho efa tokony ikotrika fa tsy mety azoko ako maditra mihitsy. Ka leo amboariko ary. Zahy. Areza ny sibikany? Ry nataoko amin'ny zorotrano ry. Tanao io? Firy moa zay ny atodiny ao? 10 reko. Asanao fohy daholo na tsy anaka fa de. Tsy maintsy fohy ireo ry dada. Asa anakako. Ary aza taony dadan'izany ny atodiko fa tsy fanao Fa zao anaka. Raha pitso zao andeha asan'ilay tany ery ambody valandrefany ery dia anaterana vary any zany dada. Ka iainga maraina mihitsy fa enjakenjana ny manao an'io asa io raha vao midanika ny androko. Io nga ho vita ny dada tapakandro. Eny atao aloha zay vita zay tsy vita anaka iverenana ny alatsinainy indray Ary andeha aniaka raha izany ka atao dada loka rapitso. Marina mihitsy zany mandehana sady za koa anaka efa ela mihitsy Tonga ndray ty ny alahady de mba repo. Mba tsy miasa mipiasa. Andiny mba andeha jerijery tanàna any arangara ariva. Iny mianatsy miny zao mbola tsy nalehako mifanamboarana fa efa azo andehanana amin'ny moto fa aleo moto no etiko ny andro koa tsara raha teo. Misy fiara tamy zany fa enondry. Aizy eo Efa hoe izy ho ako. Tena eniko mihitsy marina fa nijanona tapoka le izy. De fiara ho aiza? Ho ana tanàna ve? Asa. Hatramin'izay niainako mbola tsy nahita fiara tonga taty ambody sa. Aleo ranga ajanoko eto aloha ny moto hitazanako avy ety ambony ety ny akantony natiora.
Ndray tena idena faharova izao hita amin'ny masoko izao sa ahoana loha sa maitso mavana avoana mitomandavana jereo nge zany reny rano mikoriana manjelatra ery ambany reo ala maniry sy voninkainy anaty bozaka maitso eny sady to manitra mimoza sy rozy dolo zay lalovako arinony reo ambanireo ohatra ny mahita olona anankiroa sa ny masoko ve no mandroa andraso eny tena olona reo ary makarano angamba izy zany aleo rangaha natonako eny variana misango sy miresaka iry reto izy dia tsy mahita akory hoay marina olombelona ve ty sa zazavavin-drano jereo tia lava ny volony tonga teny apotopiany zato endriny sy bikany tena kanton'izay zazavavy zany la tsy mbola nahita ohatran'izao mihitsy kosa ka velo olona aiza io akory ny atairako sy ny akakako tsy mba tahotra tahaka ny any arisonina meny tato anatiko fa fihetseham-po hafa mihitsy variana ny banjina ny titovy lahatra ny ampaladika hatrany an-tampon-doha amin'ny sado kiraro hafa kely ny pataloha fa hafako ny lobaka marevaka tsara loko ny endriny ny volony tena miaingy fatratra mbola tsy nahita olona natovy lavahiny tonga taty an-tanàna ohatr'izao ary nahagaga dia izy koa mba ny banjina tsara toy ny nataoko azy any ka raha vo ny fanotsy ny masonay dia menatra sy nanotrika ny lohako tena andao andefa sao dia baka fo io tsy olony ratsy akory fa za matahotra nareo rovavy manamboatra n'le tetezanao maisy tany eo zay dia mba mijerijery ny tanàna fa tsy miasa androana lady fa aizakay nareo roa no mipetraka ary aty moary ay misy tanàna ao ie ambody sa ay ve tena mahafinaritra be aty aminareo tsy napozika hitatoerana toy izao ianao zao ny vahiny samba ny tanay makaty zany ve eny lizy lavitra loatra angambany nefa dia tena toerana tsara andao andeha velo velo ary iza le anankiray iarso io mba omeo rano aloha azafady alohan'ny andehananareo fa mangetahita mafy dia inona nefa nisotroanao azy fa ny rano atao anaty siniko ary tsy misy zinga ety aminay tsy maninona rehefa tonga lany fotsiny dia sotroko amin'ny tanany okizay fa misaotra kea saika laniko ny ranondry tena hafa ihany ny rano andoha rano tsy maninona ka mbola novendry sa io rano sy feno no etondry mody aleo ke amin'izao fa tsy maninona ary ianao zany le nandeha fiara eninay teo tsy fiara fa motoka najaniko ary ambony ery ay ve lasa ary zay fa veloma ianao velomo velo sy arosoa tsy ireo ndrety izy fa mbola mijoro eo foana manara-maso be le fijeriny andry teo ndre ary ny tena jereny fa tsy ndre aky fa tsy zazany tena variana mihitsy izy ndre raha teo koa mandinika be azy sady tsy malala matahotra mihitsy tsy matahotra aloha le fomba fiakanjony fotsiny nahavariana teo ary andao aingana fa tsy ndro dia manendrika atsika eo io raha anao ratsy atsika veka izy tsy efa teo ihany dia maty ntsika roa sa iza no mahita
tena tsy afaka atao-tsaiko ny endrik'ilay tovovavy. Tsotra, malefaka, tsara tarehy, tsara bika. Eny e, mety mahantra angamba. Zanaka tambanivohitra. Fa tena babony tanteraka aloha ny foko e. Tsy mbola nisy olona nambabony foko tanteraka tao anatin'ny 2 minitra toy ireny. Raha vao nahita azy fotsiny ny masoko. Tsy maintsy hiverina any aka, ary ataoko izay ahitana azy. Tena tsy mety tafandry mihitsy ahy zany. Velo, Dray, fa ino ty mahavariana anao anaka miteny aminao ane ahy. Oe, azafady ry dada fa tsy henoko a. Ahoana ozy dada teo? Ka mandehana ho aho alay vikely le satroko any ambony fa andeha ho any an-tsany ahy. Ay ve, andrasy fa alaiky vetivety ary. Fa inona raha mahazo any zazy iny? Marina raha tsotsy ny olona very fanahy zany izy tato zay ka. Mahagaga mihitsy ka. Ty ary dada. Misaotra, zay fa lasa ha? Yo. De tarandre misoa adinonao indray ny manome anina an'ireo bitro ireo fa enao manko anaka tao varimbariny zay tato ato ha. Enjery dada. Fananinona tokoa azy ahy. Tena tsy mitombona ny saiko fa any amin'ny tovolahy iny foana. Mieritreritra azy foana. Tovolahy vahiny. Tsy fantatra akory na ny anarany aza. Gaga mba ny dada. Lasamborina matetika. Le hoe soroka tanatin'ny saiko mihitsy momba ny evasy. Ohatry manelingelina ka. Andao anampy anay aviketsaka i Velo a. Zao ve? Ie. Tena tsy afaka raha zao keka. Tsy maintsy anaty bary any dadany ambany tsy nanana fa miasa le tanimbary any izy. Zany. Amin'ny manaraka mamy valitanana ndraiky a. De azafady kia. Tsy maninona kia. Lasary ahy e. Mazoto kia. Sambany ahy tsy tafaraka ny aviketsa tamin'ny arso. Isatona miaraka fony zay roa. Sendra raharany fanotona ka taony. Ary lokolo andeha atsaka fa atoandro ty ny andro. Iny eny Velo. Tsy apoziny mihitsy azy hoe tongato. Ary aleo aloha atsoko moramora. Velo ah. Fa taitra dinirika. Fa Atao taitra be ianao. Azafady ary. Manao Velo. Manahoana ianao? Tsy napoziko hoe. Za matahotra fa tsy haninona anao akory. Ary ay izay arosony toy ianao rery no matsaka aty. Lasa ny aviketsy izy. Fa olo a. Iza moa zany ny zokony aminareo roa fa toa mitovitovy. Zay sy arsonga tsy mpiravavy ray tapo e. Mpiray tanàna fotsiny zay fa tsy mpiavana akory. Namana tsy mifankafohy. Ay ve. Ie. Ka eto ty raha tovoziko ny sindria. Ok zao fa aleo tovoziko ihany ka. Eto ty fa siny mavesatra be nge iny e. Ka ty foana nge ny fatsakako e. De ataonao ahoana ny fanovoranao nefa ianao manao kiraro sy bakiraro. Tsy maintsy hiroboka amin'ity rano kely ty. Andraso nge. Zay. Ary ao amin'izay ary. Iny. Feno tsara zao ny sindria. Misaotra. Fa ono a. Firmena damo zany nareo mpiray tapo. Zarera ny zanak dada. Ay ve, fa avitokana zany Velo. Efa nisy zokoroa fa maty. Ndrisy dadanareo ary mamanareo rehetra sisa zany no ao. Zay sy dada ka. Neniko efa maty efa ela.
Ndry ay ve azafady akia de 4 taona zany zao velo. 17 taona. Fa mba izy angeny anarana io raha tsy mahadiso. Ohatray azafady tokoa. Miandro no anarako ry velo. Avy any Antananarivo zany nareo? Piasa amin'le orinasa manao lalana sy tetezana izay. Izay nge nahatongavana aty. Manamboatra ny tetezana simba ho maizy tany io. Mijaly ny tatsaha mivezivezena mitondra ny vokatra fa efa imetsaka le tetezakazo ny tapaka de tsy azo ny sarety nandehanana kotsony. De tsy miasa zany nareo androany? Miasa ka. Miasa foana isan'andro mandra-pahavitana io fa efa napetrapetrako amin'ny zalahadolo ny zavatra tokony atao rehetra alohan'ny nandehanako aty. Ay, raha azoko tsara zany de enao ny lehibe andry zareo? Fa ndraindray milatsaka tsehatra manao ihany ka. Indrindra moa fa rehefa hoe sarotsarotra ny asa ka mety ampidi-doza de za aloha tsy maintsy misatatra voalohany io vao mampidina ry zalahandray. Fa mampidi-doza nga? Matetika nye misy tany miotsaka na hoe enjerany vato sy ny safodazy ny piasa na hoe latsaka ny anaty lavakandry. Ay ve. Oay, fa tazomiko ileto ndry so misy azy io ny dadanareo ko. Mbola maiky andro ny sakafo ny afa izy miasa ny atsady anateram-bary. Ao ary aloha ndry atataoko Misaotra. Velo? Velo afaka mbola miverina mba hitsiditsidika andry ave? Mahafantatry indriny fa tena tovavy kely tsara taringa indry ity no heveriko hoe zazavavin-drano aho raha tamin'le voalohany iny. Aizako tena marina nge zany ry velo velo aho moa mba ho namandry zany ry velo aza sina kazaly za nge tsy afaka iresaka aminao foana sady lasa varim-bariana aho an-trano de tesitry dadako. Zay fa lasa afa velo miandry. Velo maro velo varim-bariana ho nisy. Midika ve zany fa hoe mieritreritra foana koa izy zany? Mety manam-pitiavana koa izy angamba fa tsy fantany. Velo tena tia azy Zany ve ny teniny tamindry? Eno de tsy natahotra ve kindry irery tany apatsakana toerana mangina be tany? Tsy de natahotra aloha izy koa ohatrany hoe tsotra sy tsara fanahy ihany rehefa nodinihako. Tena mitandrema ihany ry fa so de ho voafandrika amin'izany Zay ihany ny ratsy ange tsy misy tandroka ry velo zay foana mba tenin'ny dadabe anay. Mba miteny ihany aka. Raha mba fantatry ary somantsy fa tsy mijanona mieritreritra azy foana. Sady te ahita azy foana. Fa inona ary mahazo ahy Aorinan'izay dia tsy mitsahatra ny tonga taty Andohasavony miandry. Ary nahagaga dia hitany foana ny misy na tany Ampakana Kitay na tany Ampanasandamba na teny Antsaha. Matetika moa dia izay sy ary soa tafaraka dia lasa nifankazatra be taminy ary ohatrany tsy nanany sarotra tamiko intsony ny resaka taminy. Ny fampitantara zavatra betsaka izay hany ka lasa ohatrany tsy androko indray asa nahitako azy amin'ny manaraka. Ary soa kosa matetika mangina tsy dia mitafafiry fa miaino sy mijerijery fotsiny. Indray andro sendra zarery no teny Antsanankanana. Manao velo Niandry fa toa tonga maraina be. Tia resaka aminao nge ahy Ay velo efa fantatro tsara angamba ny toetrako nandritran'izay fotoana ny faneraseratsika izay. Fantapatatro daholo ihany koa ny momba.
la tokana toanao ihany saingy manana sokovavy efa manambady kosa ary miara-mipetraka amin'ireny araka ny efa voalazako anao ary mbola tsy manambady ankehitriny nanovidiko tao anatin'ny maro ary tena babo tanteraka velo tianao resinao ary velo tsy aho eny tiako ianao ry velo tiako amin'izao mahay ianao anao zao tsy mitsahatra ny mieritreritra anao andro manalina ianao koa ve mba toy izany valio ary velo valio atsia za kosa nitsavitina ny anahana teo ny mpanjinasy fitiavana sao dia mba zany ary le namolovolo tato anatiko isaky ny mieritreritra azy le za te ahita azy foana fitiavana Andriamanitra ty azoko ve tsy ty avy ianao velo tsy fantatro angamba tianao fa matahotra ry miandry velo velao andeha ka lasa afa velomana velo andraso aloha rifatra tsy tana ny azakazaka nandositra toy ny anjehan'omby masika ary tsy nijanona raha tsy tonga tany an-trano akory nefa ny agagako raha vao tafiditra tao afa eto dada mipetraka somatsara ny andria ary ny mpanjina tsara dada izy nitovy resaka taminao teny taminanana iny anaka hitako tsara ny nareo fa tsy nahita akory iza hoa iny tsy velo lazao any marina anaka fa aza afeninao tsy tezitra aminao akory fa aoka ianao tsy andainga zay ihany tsy fombako hatramin'izay nenako ny nandainga taminao ry dada miandro no anarany tovolahy iny avy any Antananarivo izy dia miasa manao tetezanao maizitany le andry zareo aty dia honao ry velo efa hely nareo zany no nifanerasera tapabolana angambo izay dada aza matahotra ianao fa sanikasika izy na dia indray mandeha aza na ny fandray tanana aza mbola tsy nataonay akory raha ny fakahita fa ny fampiarahaba vava fotsiny dia inona no resany taminao ary ka tsy zay koa zany reny mahavalim-balina anao isan'andro reny tsy hita taratra be ny amin'ny endrika eo zany ry velo na dia hodinao tsy fantatra seferinao azy zanaka dia fantatro zany dada tsy fidiny zao nisy zanaka fantatro ny ao am-ponao ny fo mantsy zao ny fitiavanao ka zava-baovao aminao le izy ka mampatahotra anao nefa zao no izy tsy azonao sakanana ihany koa zany eo indrindra no ilana fitandremana anaka tsy atsampitsampy amin'ny azo tsy fantatra ianao toy ny afo mandoro io ary ianao mbola tanora saina loatra dia tadidio koa fa isika olona mahantra ty ambany volo kely lavitra ty tsy mbola nahita maso n'izany Antananarivo zany hatramin'izay ny ainanao ianao anaka tsy mbola nivoaka teo toam-body sa akory azako dinio tsara reninao tsy eo tsony zany ndray sady solondreny toko fa fantatrao zany tsy mananjanaka afa-tsy ianao ka tsy ho tiako ratsy fefary ianao taorinan'izany teny tady zany dia ninitsy nivoaka ny trano matahotra sao dia fanehatra miandry ary raha voatery tsy maintsy mandeha dia mitondra ny ary sofoana ka mandositra raha vao mahatazana azy lavitra ndray andro tsy nampoisina nefa efa masaka angamby io laoka io anaka fa etano dia atokony ny vary endry dada ary ohatra misy mandondony zany fa jereo aloha ry velo manao velo miandry aonga dadanareo fa izy zany anako nahoana ny tsy ampandrosoana izy
Manahoana ianao tompoko? Manahoana ianao tovolahy? Miala tsiny raha tonga aty amin'izao oro zao ny tenako miandro no anarako ary namanvelo efa nolazay mivelo tamiko tokoa ka mipetrapetra azy anaka eny tompoko. Ka ino nizato vaovao ny tovolahariko? Tsy zany fa eny tonga manatona anao eto efa nitantarany ahy ihany momba azy ary efa fantany koa momba rehetra. Tao anatin'izay fotoana fohy mifaneraserana izay dia aloha tsorina aminao fa latsa-pitiavana tamin'ny zanakao ahy ary tena tia azy amin'ny foko tanteraka. Efa nambarako tamin'ny raha teo moa zany ka tiako fantatra ao ray niteraka azy koa. Izay no antony ny ahatongavako eto tompoko. Ka vahoana ry tovolahy? Eny tompoko. Fa nga de lany ny tovavy eo Antananarivo voany de aty anaty akata aty ianao no latsa-damba miveloka. Zay zaza tsy mahalala zay tsy misy akory tsy hoe lany akory ny tovavy any Antananarivo ry dada. Feno de feno tokoa saingy tsy misy manaitra amin'ny foko izy ireny taty amin'ny velony ny antefan'ny fitiavako. Aleo tsoroko aminao fa tiako velo ary sanatria tsy hoe anadala azy fotsiny akory fa tena maniry azy mafy mba ho ravaky ny tokantranoko raha sitraka ao. Zany hoe vonona ny apakatra azo vady andefomandriko Ankona fotsiny ara nandriana izany teny izany aka ho vatony fanina nangovitra ny lohaliko ka namonjy nipetraka tamin'ny akalanaingy ana dada kosa nandritra n'izany nibanjina tsara ny andry hita soritra teny amin'ny endry ny akakana. Ka hoana ry tovolahy? Eny tompoko. Efa mibandinao tsara ve zany teninao zany ary aloha? Aka vady anjanoko ianao? Ndrao manko de tany mpitiavana fotsiny tianao la ka miteniteny foana? Tsy miteniteny foana zany ary dada fa tena vokatry ny foko zany ary efa nidoniako lalina matoa tongeto manambara an'izany aminao. Velony ka zanak'olona tambanivohitra sady mavomavo no manitra olona tsy nandia fianarana akory tsy mahay izay bispa fa fotaka amin'ny laloviny. Ka andro de ho diso fanantenana ianao anaka ka oloza. Efa fantatro daholo zany rehetrarehetra zany ry dada fa tsy zany akory no ampemitra. Tiako izy na manitra ara na tsy mahay fianarana na maninona ary maniry akavady azy Teo dia tsy naharitra tsony fa lasa nitsangana anakany an-dakozia dia navelako izy tatarery ny resaka teo nidoboka mafy loatra mantsy ny foko ka tsy tehany izay toy antsony ny aneriko dia ny fo izay mahasoa taon'Andriamanitra na hijanona eto amin'ny dada na hanambady ny miandry sy hanaraka azy ny teo nefa dia nieritreritra hanaraka ny miandry dia antao any dada satria izany no ataon'ny tovavy rehetra manambady ho vitako ve nisy araka ny dada ny feon'ny dada namerina ny antsoany namerina atao an'hevitra indray. Ahoana izay ry dada? Velo manontany anao tsara anaka. Eny dada. Tianao ve tovolahy io sa tsy? Iza moa le anaran'izay teo azafady? Miandry. Ka hono ary velo. Tianao ve miandry sa tsy azy? Nanompo masoko ilitana miandry dia nijery any dada ary niondrika avy eo. Lodry, mitenena aloha fa tsy za ange nanambady azy fa ianao anaka. Tianao ve ho azy? Tsy maninona nge raha hoe tsy tianao fa afaka mionona sy mandeha mody. Teo ny mivoaka ny vavako le nanapaka ny fiainako ray manontolo. Tia azy fa izay ihany no tiako hoe anao anaka. Mahazo mivenana an-dakozia amin'izay ianao zany mandeha ary. Fotoana fohitaorinan'izay dia lasy miandry. Dada. Ahoana izay anaka? Inona ny hafaran'ny resaka teo? Mba azonao ambara avy Zao izy anaka. Raha tena nambady anao marina izy dia tsy maintsy tonga mangataka anao eto fa tsy misy mitalibady sy lasam-body ondro zany dia ho avy eo zany zareo. Mosa nilaza ny antsony indreny izy dia miandry azy zany tsika. Ohatry ny manjombonjombona nge zany fijeriko anao zany. Afaka mijanona tsy manambady ara izay ny sitrakao. Sady nieritreritra koa hoe ianao rery ve navelako eto sy ariako amin'ny asa rereto?
Enao ty anaka azao no izy na hoelana ho aingana anaka de tsy maintsy andeha hanambady ianao tsy afaka hijanona mandrak'izay eto amiketo ianao zanaka vavy inge ianao manara-bady izany ny fomba anaka de fantaro ka ty izy Antananarivo nge ka any misy ny tianaoko any zany no anjaranao ary maninona mora manaraka any ianao enao tirovelo enao ve adaly tsy misy ray aman-dreny manara-janaka andeha hanambady zany de lozako aiza koa ny trano aliko aiza koa ny fambolena sy ny rara rehetra eny atsaha saka angamo ianao hijanona ela be zao fotsiny nataoko anao anaka vehivavy lehibe ianao fa tsy zazy ntsony azonao zany mandehana de ajao tsara ny tokantrano mahaiza mandefitra amin-drafozana de tandremo ny fomba fiainany an-tanin'olona any azonao ve zany anako ary se hoe fa zaza tsara taiza ianao ny tokantrano tsy maintsy fiafiny de tady tyo zay fa mahaiza mandefitra hoe ateo mitsodrananao anaka de ho ambinina am'izay rehetra nge ianao ary ahorona tokantrano soa de maleova malasana teny tomany sady ny atoraka teny aminy ary nofiny mafy teo atratrany tsy mba olona zatra mampiseho fihetseha-po ny dada saingy nindrotsaka teo ambony lohako kosa ny ranomasony tamin'ity indray mitoraka ty fa tsy tanantsony fony efatra taona tamin'ny fotoana nandozan'iny anay ny tsaroko nisy fihetseha-po toy izao de zao indray samba nisaraka tokoa mantsy izay mianaka vetivety foana nefa de toy ny dada de nakahery sy nananatra natrano nataony mandra-pahatapitry ny sakafo elo ao anaky marina tokoa ve fa andeha hanambady amin'ny andry ndry aky eny akia efa niteny tamin'ny dada tao izy fa hoe ho avy anao fisehoana sy anampabodiondry miaraka amin'ireny ndray aky te lozandry ve aky izany izay lozandry ny tanànantsika izay ngamba ky ny lahatra ndry tinona ny risidina nefa de za indray tia ny lasa loko eno aky ndry le nananatranatra hoe tsy andahoan'ny dadanay sy neninay tsy maintsy mandao indray aman-dreniny sy ny tanindrazana anara-bady ny vehivavy rehefa tonga tokoa kile izy de tsy hita izay atao tena malahelo any dada nefa fa zao azo ndry antoka ve aloha fa tena tia ndry izy vava miandro mihitsy ny teny fa tia izy sady mbola naveriny teo masony dady zany matoky azy akia ohatra ny malahelo indray ala hoe sika roa isaraka marina kiko za rery no andeha atsaka ny andoharano aza malahelo akia manjary malahelo koa ny any atany lavitra any fa zao ki ary soa raha ty andry de jerijereo dada de raha mba afaka indry de hampio izy amin'ny rarana de amitsaka rano fotsiny aza matahotra kendry fa ataony toy ny tenandry ho sasako koa ny lambany rehefa manasany inay misaotra kiry ary soa za koa nge ki tsy maintsy tsidika azy aty any zany tokoa ve eno tsy maintsy mijerijery azy aty any zay tsy miandry allo maman miandry manao any ianao salama tsara ka vita amin'ny herinandro ny asa ty tsara zany efa ela kosa zay fa misy vaovao lehibe tsoko amin'ny maman inona ndray midina ty ianao ry maman hidina ninona any kenao ary zany efa hiakatrako aty miandry anao ka misy zava-dehibe ilako anao nge aty fa zava-dehibe ino zany ry miandry ka zao ary angatabaditsika maninona tsara tsara tare sady tsotra ny tsara toetra le zazavavy mipetraka ty ambanivohatra izy fa lasa dala ve enao ty ry miandry ka tiako izy ry maman ary izy koa ty tena efa lasa dala misy ty zazy ty aty Antananarivo tovavy tsy tambrisainako any ambanivohitra lavitra any eno no akavady tonga de tsoroka aloha fa tsy mila vinata avy any ry maman efa niteny tam'rainy angiahy miandry antsika ary zareo no fisehoana sy anapaka ny vodiondry enao no te hisolatsorana any tsy misy fiarana tsy misy dinikako
aza manantena ho avy any amin'izany mihitsy a. Ka tsy afaka mitaka an'le zanak'olona e. Ny adalanao problemanao zany, tsotra ny teniko a, tsy makatsitraka an'izany a. Esoreo andohanao zany zazavavy zany de midi aingana ianao sao tavelany koa. Tena zaza tsy misy saina tsy. Zao ve ny toerana misy ady tambanivohitra nalaiko vady, fangala ny tovavy eto Antananarivo. Raha tsy tia ny ireny izy a, tsy maninona, afaka mitady hafa, fa raha hoe vady avy any kosa, tsy kiako zany ka. Tena iny toetra maman indray tsy napoziko. Efa tena raiky tapisaka loatra ao an-tsainy le hoe anambady ny irenina. Tsy tia niny mihitsy ahy e, ninonino nataony. Tsy azo mamonterena amin'izany ary tsy azo didina amin'izay safidiko koa. Enona de hoe reniko azy izy. Izandray izy no ahita toetran'olona toa amin'ny vilo. Sady tsara lavitra no irenina sy ireo zazavavy hafa indraindray ny amiko koa azy iziko. Izy tsy maingy fotsiny anga. Tsy afaka anary azy fa zay ataonao ry mamontsy raharaha. Hitako ny hevitra. Idada zaka ao pesana no andeha ho etiko isolon'ireo ray aman-dreniko ano fisehoana ny velo any amin'ny rainy. De tonga de etiko manaraka ny vadiko raha vao mody any Antananarivo indray zay mamita ny soratra sy ny mariazinay. Raha napoziko izany ny olana nisy teo amin'ny andro sy ny reniny de tsy ho nanaraka azy mihitsy anaty ity azy asa. Saingy tsy napoziko velively ka tara loatra vao fantatro ny marina. Ampidalaka leto ny zokona nanany bato aho de tonga tao an-trano miandry. Andro alakamisy tadidiko tsara nanatitra akanjo vaovao aho. Tena tiako le akanjo fa doroboka sady tsara ka endriana iry. Mitondra kiraro koa izy, tsy de avy fa somary fisaka. De nialatsiny taminay sy dada izy fa tsy afaka ho avy ndreny fasahirana. Fa zany dada Zara ray aman-dreny eo ampiasany izany no entiny hosolondreniny amin'ny sabotsy hanaovana ny fisehoana sy ny vodiondry. Ny dada moa tsy sarotiny, nitaterana tokoa izany tamin'ny andro sabotsy io. Ireo ray aman-dreny Arso ihany moa no natsoiny dada hanatrika an'izany amin'ny avy aty aminay. Ireo fianakaviana mipetraka lavitra avokoa, tsy nisy tratrantso. Ndrara raha teo nitsorina fa tsy tia ny dada laza de tapaka fa ny sabotsy heriny io zay sy miandro no anainga ho any Antananarivo andao any Ambody Satateraka. Farisahirana ahitany izany Antananarivo izany, tanàna malaza nefa andao any dada sy ny tany nalatsany tafoniko sy ngindrisy. Na hery ny fitiavany velo aza matahotra. Rehefa tonga antsika de tanterahana ny soratritsika izany de alaitsika ty ve dada? Eny tsy maintsy alaitsika ty izy ka. Raha azo atao dia aleo dada sy Arsory miandry izy ireo no tiako mba hanatrika ny soratritsika sy ahitany misy ahany. Eny zay fa amin'ny sabotsy makanao amin'ny fiara eto zany eny ry miandry anao tsy nisy zavatra tanteraka nefa ireo zavatra ny visafisaina teo aloha rehetra eo. Nahita Antananarivo de nahita tokoa ary tonga Somatsara tany nahita zavatra tsy fahitako maro aza. Saingy nanomboka teo koa no nanomboka teo ny danadana tamiko izany hoe varavarany afo be faharoa izany. Veloma dada. Veloma izany zanako izany mbola ho tonga ty dada. Miverina mitsidika ny dada ty izany Eny anako. De izao no izy izay fa indre tsara de tadidio reny anatranatra rehetra efa nataon'ny dadanao reny. Endry dada, tsy avelako misy raraka tany reny fa aza matahotra ianao. Veloma kiry Arso Veloma kiry velo ho tahin'Andriamanitra de arahan-jaza lasy zazavavy aty misaotra. Nitsarofo reny afatro tamindry reny momba dada. Tsy adiniko reny fa zamanandry veloma ianao ry dadandria. Veloma anako. De matoky anao ny amin'ny vavitokako io ndra mise miandry zay mahazo mandry ny vato ianao raha ny amiko indray dadandria. De izao no izy anaka. Raha misy fanarahana tery izy ody fa de aza ampijaliany izay mba iangaviko anao. Samy nina aminao fa tsy ampijaly amin'ny velo zany ry dada ary tsisy avelako ampijaly azy zany raha mbola velona koa ny aiko. Eny anaka misaotra anao
lasa ihany ilay tokako, tsy zany tomany toy izao ateo masony. Oka re izay Dadandria, za mbola eto anao izay vitako anampy anao. Ka tsy fantatra na oviany indray vao hifankahita izay mianaka ko. Lasa fa vetivety foana izy dia hiverina hitsidika anao aty ka. Asa re anakako. Ary mandehana amin'izay Dadandria, efa difela le fiara. Aza matahotra fa mijerijery anao matetika ahy. Misaotra. Eto le maizitany hita velo ty le tetezana anamboarinay. Ay ve vita tsara kosa izy zany, ary be trano ihany eto maizitany eto. Fa ianao zany mbola tsy taty mihitsy hatramin'izay. Nefa nge dia 500 kilometatra miala eo aminareo aty. Talofony zaza mbola mipabena ny nentin'ny mama taty raha araky ny fitantarany dada, dia tsy nivoaka nambotsahitsony taty aoriana nahafatesan'iny. Dia ahoana zany rehefa mihetsina? Dadanay vo le rahalahy dada Iarso no baka ty maizitany isan-kerinandro, dia izy no ampitondrany azy entana ilainay. Inona moa fa sira, siramamy, savony, labozina, solitany. Ary ny fitafiana ahoana ary velo a? Dray mandeha isa-taona misy mpanakalo avy any andrefana na any avaratrany. Mandalo eto izy mitondra akanjo na lamba firakotra dia amin'iny no manararoatra mividy. Hoay reto trano be dia be dia tsena. Jereo reto olona. Any Antananarivo raha mbola manoatra noho izao. Zany ve? Trano joalajoala sy vahoaka marobe mifanaretsaka. Ho hitanao eo nge rehefa tonga antsika. Dia ny tranonareo ohatran'izy? Trano lehibe ihany, atao hoe villa. Tsy tena hoe atapy-tanàna fa somary miataka kely. Dia ianao sy neninao rery ve nipetraka amin'izany? Zany hoe misy mpanampy fa voalasa vao aingana. Asa zay mama rehefa nahita solona tsika. Mama? Zay ny fiantsoko aneny aty a. Fa azony riantsona hoe mama fotsiny izy ka. Toetra mama any iny tsy mahatamana mpiasa rehetra toy. Efa firy zay. Sarotony loatra koa nge izy iny. Engany ka mba tsy ataony iny ty zanak'olona ty Andriamanitra. Za kosa aloha tsy anaiky fa dia hiady izay mianaka raha ivelona ataony ohatran'ireny. Akory tokoa ny agagako raha vao niditra an'Antananarivo. Tola gaga sy talanjona fotsiny nahita an'ireto olona be dia be toy ny vitsika sy ireo fiara mifamezivezy, ireo trano maro isan-karazany mifanakaiky sy miantona teny ambony havoana. Mihatsara ny fitafian'ireo olona miaingo fatratra, indrindra ireo tovovavy izay nisarika ny masoko manokana. Nitaoko ny tabataba sy ny antsoantson'ireo mpivarotra hany ka niomehatra amin'ny andry nahita ny vitsika. Ny andry toa pensakely-dalana be dia be, dia tsy very amin'izao ve? Ny olona ty fa maitsy injery ny lalana rehetra eto ka. Fa raha vahiny mbola tsy taty aloha mety ho voan'ny tambery-tany ihany a. Za zany mety ho very aty eo. Tsy very zany ho ny vady malalako raha mbola eto fa aza matahotra. Tiako nge ty velokeliko ty e. Tena tsara vitana nahitanao. Ny ontana ny foko nandrehan'izany teny miandry izany. Taona azo toko tanteraka adiniko teo dada. Iza tokoa moa no anapony zavatra hitrange no avy sy ny ampitso ny fony mistera tsy etakarina. Tia ny lalana mivily makaty amintsika. Zao no dia efa mba mijery sy mitady eto tsara fa sarotra koa nge makaty e. Misy an'ireo zavatra maniry sy voninkazo ireo hoe tsy amin'ny fiolana. Io velo no atao hoe voninkazo tanamasoandro. Dia tia mandadiny tia indray no antsoina hoe kapsine. Ary tsy mivelatra be itsy ny ravinala. Feno vato kely be dia be ny lalana miditra ty aminareo. Ty amintsika hoe fa gravie kino anaran'ireny a. Amin'izay dia tsy mamotaka ny lalana. Zay tongotsika. Hita velo io le trano.
Oay fa totrano ngeza be sady tsara tarehy miloko mavokely. Midina ary ao tantanako indry ataotsika surprise amin'ny maman fa tsy niteniteny ny andro nahatongavantsika androany. Tonga soa eto amin'ny villa Capucine aloha ndry. Miandry. Bonjour maman. Bonjour ny zanako, tonga soa. Fa manam-bahiny tsika. Vahiny izy? Izy izy no velo le tovavy niresahako ao maman tao anaty finday. Manahoana tompoko? Tsy namaly ny arahapako le madama. Hitako tena taitra sy gaga izy, mivandravandra ambony ambany. Avy eo de kiriko, izay mihitsy no azoko hamaritana azy ary venitra avy hatrany ny endriny. Fa ianao ve adaly? Entinao atao ina ty zanak'olona io? Vadiko lazainao hoe zanak'olona io maman. Andriamanitra. Ny vitaiko tany ny fisehoana sy ny vody ony rehefa namaly tsy nentina andeha ianao. Ny antony de satria tiako izy ary de netiko nanaraka ny vadiko. Maninona tsara hoery miandry. Ino ty lazainao? Tsy manaiky an'izany velively andeha terymody any amin'izay misy azy any zao de zao izy fa tsy mila azy Or maman, zangy no anambady azy fa tsy ianao Za no mila azy ary amin'ny mahavadiko azy de tsy maintsy mipetraka aty amin'izay misy ahy izy. Fa ty ve tena zaza efa tena azo noty sa maninony? Tovavy ohatran'izao ve no alainao vady nefa mba olona ohatran'izao ihany ianao? Mba mieritrereta kely aloha Fa tovavy ohatran'iza hoe tsy tia anirenina raha ino no eritreretinao na mijery an'iny aza alako ivelo ny tiako ary tena efa nieritreritra tsara vao nanao an'izao fanapahan-kevitro zao. Ka za tsy mila azo vonato mihitsy ninona filazahanao na inony. Fa tsy maintsy izay tianao foana ve no vadiko aza atao an'izany koa sary maman. Tsy zaza kely tsony akory fa lehilahy lehibe efa 20 taona. Efa lehibe tokoa de zay nanaovanao dido amiko ohatran'izao. Tsy misy asiny ary tsy misy fifanomezam-boninahitra tsony amin'ny mahareniny teraka. Aiza rangahy no misy an'izany hoe tonga de mitondra vady avy any nefa anao tetezana no ale any. Or maman, nasaiko tonga tany kosa ange fa tsy nety tsy efa niteny mazava taminao moa hoe angatabady sika. Za ve nanapo hoe ho tanteranao tokoa le izy no heveriko fa vazivazy. Zavatra ohatr'izany ve de anaovako vazivazy aminao tsy anadala iantso anao amin'izany ary raha ianao koa no iarana fantatro fa tsy maintsy hitsipaka fa tsy hanisy vidiny an'izay fihetseham-poko akory. No tsy pahako mihitsy tokoa ka olon-dehibe no efa nomeko toko fa anambady sy anaja ny zanany olona adaly zany. Zanako inona koa no alefako anarak'olona tsy fantatra ty fa zaza efa tsy tiana sy ariana zany rangahy ty hita mihitsy ny matambany votra tsy nandia fianarana n'izany olona zany fa manaonao foana ka. Mba fery kosa ny vavanao ry maman tafa oatra loatra. Tsy rarahako zany tena menatra nyty zanak'olona ty mihitsy marina. Ianao no teo menatra an'io fa tsy za mihitsy Kepoka fotsiny anandrehan'izany resaka rehetra izany ny fetoko ary toy ireny nisy tsela-balatra ireny tao anatin'ny masony mama miandry ny jery anykanangana ho any sy mivarahontsana ny tao anatiko manontolo. Ary azafady aloha mba hidirana fa tena lanaky ny dita teraka izay Ny atakatsy vidiny teo amin'ilay varavarana ny tsorono sy ny pahana ny mama miandry. Seka ny famingana ny tongotry nandingana n'ilay tokonana. Namikitra mafy tamin'ny sandrony miandry any fantatro fiarovako nisy lefina nanindrona tao an-damosiko tao tamin'ny fanarahany maso avy aoriana fojery feno fankahalana sy fahatezerana. Velo fa maninona ianao manjetiko toy izao Tsy tezitra be aminao ve mamanao? Ay ve io ndray fa fombany tsy ataoko mahataitra atsony fa vetivety any ange de misinda fa ndry aza be eritreritra Ka ohatrany tsy tia mihitsy ange izy ry miandry mody vava ny fotsiny hoe fa masika berino maman anke niza tia andry niza tsy tia andry zavady ndry jerena fa ny mitafitafy be ny fitiavako andry zany ato ny efitranontsika satria ato ny efitranoko ary andraso vetivety aloha jery sakafo antsika sy ndray any an-dakozia fa tena nona mihitsy ange izy zany
Indri, ary toy ianao no manao lakozia ato. Ehe, ka efa taitra ihany dia nidinako. Fa izy io zany efa atao vady karana mihitsy. Rosokaniny eo am-pandriana fotsiny hatry ny maly. Sa efa tena andevoziny mihitsy ianao e? Tsy zany kosa rery maman fa mbola vahiny izy aloha dia izay no anaovako eto a. Vahiny inona fa saivo manao raharaha izy e. Tsy zany indray no hanompo azy ato a. Anao mihitsy izy fa aza matahotra ianao fa mbola tsy zatra fotsiny ange. Raha tsy ampanaovina ve ho zatra e? Sa mananteny inona? Tsy misy piasa ato akory fa rehefa mandreraka dia mitokanina reo na andro fotsiny dia vita e. Fa maman koa ve aloha zany tsy nitady mpanampy intsony e? Atao inona indray zany e? Sa hanabe vilisy anatabava fotsiny ato? Ny vadinao efa eo ka aninona fotsiny izy e? Ka zangy no anakaramazy fa tsy hainao e. Raha hoe mahita maman zany dia mba miara manao raharaha izy velo mba tsy hanaviany velo. Raha misy manampy sy manoro azy mantsy dia tsy mila an'izany ato trano e. Ary tsy nitady an'izany tsony aho ah. Tsy vahoaka be ngeno ato fa olona 3 e. Ka mba hatorotoro amin'ny maman zany velo e. Amin'ny fampiasana fatana gazy, fatana courant, ny fer elektrika sy ny sisy e. Maninona? Ka raha toronao izy. Ka zangy olona miasa ary maman fa tsy mipetraka eto foana e. Dia miala tsiny aminao aloha fa za indray a. Tsy manam-potoana ampianarana azy an'izany. Ka raha tsy olona tsy manan-katao ako. Mba be koa ange izay zavatra manahirana manokana e. Eny ary. Tsy maninona fa za no ampianatra azy rehefa malalaka iny a. Raharano ianaoko. Tena mbola tantanana ohatran'ny zazabody ny veranga tiako. Zany no izy rehefa manaonao foana e. Tambany vavy tsy malala izay atsimo izay varatra no vadiana. Dia mbola very maman amiko foana ve zany e? Eno ay e. Za foana ny kianao fa ho hitanao eo ny vokany e. Raha io indray aloha tsy ataoko tafapetraka eto. Tsy maintsy mody ny anaran'io. Ka zao a. Tia jereo ndry. Tia no atao hoe fatana courant. Jereo tsara. Atsofoko ohatran'izao fotsiny ity prizy ity a dia mirehatra io. Hitandry zahy dia apetraka ny vilany dia ato indray ilay ny manasa lovia. Sasana n'ity éponge ity. Asiana savony a dia kobanina tsara. Dia rehefa vita izay dia atsika eto. Zao. Dia ato indray a. Ato no plakara. Ato no ampirima ny lovia rehetra. Jereo angeny anaovaka ao zay. Alahatra tsara ohatran'izao. Hitandry? Ny kopy sy ny vera indray eto. Zay. Tadidindry tsara? Ie. Tadidiko. Fa hitso a inony? Io indray aky fatana gazy a. Fa zao, alio aloha amin'ny manaraka indray manoro andry tsara ny amin'ny fampiasana an'io. Mila fitandremana be saripaty mantsy izy io e. Andao amin'izay tsika sindray aloha andro loka e. Ay. Way, izy zany miantso zany. Tena George ty. Allô? Miarabanao monsieur George? Ka inona ny vaovao? Mitady a? Zao amin'ny fito sasany zao ve? Eny ara tompoko. Ho avy a? Misaotra anao monsieur George, mandrapio anary. Indri efa mifo. Ie. Dia karakara sakafo maraina. Ka zao ake. Za nde vetivety any am-piasana rehefa avy eo fa nareo sy maman rery no eo. Tsy janony ilany fa aza matahotra indri e. Zany e. Fa mbola tsy vita ihany ve zaty sakafo aty zaty sa ahoana e? Manahoana mama? Io efa vita io tompoko. Bonjour maman.
Tsy maintsy mandeha any am-piasana vetivety fa ny andro to misy George. Ay, avy aloha misakafo ary. Aleo kafe ihany no sotroko ka rehefa tonga avy any mihinana. Fa nga misy kafe vitany akory ao e. Io vary sosoa io no nandrahoany taoko. Tsy maninona re zany fa aleo zany andeha. Any an-dalana any amin'ny sotro. Zay fa lasa aloha izy mialaka. Ndao ary. Tena matiny sariko le zanako marina. Tsy mbola nandeha niasa tsy nihinan-kanina zany ny zanako iny hatramin'izay fa naninona ny tsy napidina kafe. Ka tsy hitako angeny kitapo kafe sy ny vovo kafe. Kitapo kafe kitapo kafe. Kitapo kafe lohan'ny kaladondrony ity. Ny boiara ary ity no asiana rano dia arotsaka ao ny vovo kafe rehefa mangotraka dia tatavanina. Rehefa vendrana loatra masy dia izay no alehany. Ity ny boiara ity mivaravandra be ity sapoka ny masony ity. Ny vovo kafe ato ny fitoerany. Mitady fa tsy misy anotra fotsiny eo akory. Tsy misy mpanjaka eto Azafady fa tsy fantatro tompoko. Areza zao ny lokan'ity vary sosoa ity. Le ambon-doka omaly. Maninona tsara? Lasa endasy reto atody reto. Veloma io fatana gazy io. Ka zangery mama tsy mbola mahay mandrehatra an'io e. Ty mama foana eo. Tsy misy mamandry eo Ale teo tsara ao anatin'io lokelindry io zany. Za tsy niteraka andry. I miandro no zanako. Ary kapoy malaka eo atody reo fa matinao na e. Io efa natainko ny lapoaly misy menaka. Tena alany mama miandro mihitsy Sao foana ve ny azo ary fa tsy ho miandry. Tsy afa-manoatra. Nefa tsy maintsy mandefitra satria miandry tia. Sady tiako koa. Say koa ny anandry tata. Mandefitra. Vita. Hodry. Ary toy ilozana mitomany sa manino izy zany. Aiza le atody Io tompoko. Io efa nentaniko. Andriamanitro. Ary to mety izy. Fa nanina ny dorana ohatr' zao ty izy kiala dorondry ty Fa ina mba zavatra hainy ty Io lero antirery May menaka ny tsy rarahako atody evatra ve de dorana oatra. Fa zavatra tsy nelambolaka io amindry Azafady tompoko fa tsy fananiko. Tsy fanahy ninninina Le afo lasa mandeha fa matsiravina ka. Milelalela be le afo de mandehana de mijery an'ity aza matsiravina. Sady tsy anao ninninina ty fa eto fotsiny lasa de miteny tenena miandrenge zao no nataonay atato an-dakozia hoe apedio indray izay mianaka fa angamba ataoko asa fotsiny. Tonga nga ianao? Ka isakafo sa hoana fa ty efa tazomiko fanatinge. Meo kely aro ary aizy velo. Lasa niakatra any ambony any. Ary nalo mianaka zany efa ninana. To be dehibe ty izy ko. Fa voko tsara daholo ka. Fa ina hono ny antsony Monsieur Georges anao Ka Monsieur Alexa sefo be anay mihitsy nitady ateoko. Ie, dia aninona hono Ka loza ngery mamao fa saika alefa ny antolany aro Dia andeha aninona ny lavitra domboso mamao sady ray vola lasy tapany any foana. Zany ve? Lalana lava be nge no amboarina any Kefa zany nasanao ko tsy hitako neke izay amalinao Dia ataoko aiza ary velo. Zanak'olona voasamba ny tonga eto amiko ve dia ilozako ela be any sady. Nenao koa zato velo foana. Mijanona totokatrano oatra ny vehivavim-bahoaka rehetra izy rehefa torone ny vady ny vinona indray. Tsy ajanoko rery ato zany izy ry mamao. Za nge no arahany ety sady izy nge mbola vahiny Ka tsy hivoaka chantier tsony mihitsy zany ianao io Nahoana moa tsy hivoaka nangataka mba hifanakalo ny torina sy Monsieur Georges dia za ndray mandeha amin'ny anjarany fa izy misoloalo sady za koa ny vao io ny tonga dia rovino zany anjarany zany mbola tsy fantatra re. Mbola mety ho elaela mety efa vita koa ny soratra sy velo amin'izay ka. Inona tsara fa ianao ty ve dia tena tapa-kevitra isoratra amin'ny vehivavy mihitsy fa ahoana ohatra nahoana no tsy soratra amin'ny vadiko sady dia mbola tsy misy ny zaza. Dia aza manatena anatrika an'izany akory tena mariny Ory mamao fa dia inona mihitsy tsy tiavanao any velo Tsy tiako fotsiny te zay. Ohatran'ilay zavatra tsy tiako rehetra reniko. Zanak'olona tsy maninona anao manaja anao
sao dia mba tsy rariny loatra kosa izany ry maman. Tsy makasitraka azy ary miandry dia ampy anao izay tadio nefa fa zanako lahatokana ianao, tsy manana afa-tsy ianao andaram-ba tsaratsara kokoa no niriko anao fa tsy toy ireny mihitsy ka. Eny e, dia ho vitaiko samyrerika io izany ny soratro kinina moa. Za indray tsy afaka hemitra izany intsony. Izay ataonao dia ny tsara nefa fa tokantrano tsodra ny ray aman-dreny izany manahirana ihany Zay fa lasa eo ianao sy ny fieritreretanao. Tena nahirana mihitsy izy izany. Tsy hitako mihitsy izay atao amin'ny mamantika. Tsy afaka ny hamitaka an'ilay zanak'olona kosa aloha fa izay ataony ihany rangaha dia ataony mino fa iova ihany izy rehefa ela ka hitany fa tsy afaka mivelo mihitsy ary mihidy avany anatiny iny trano izany. Velo voay aky fa miandry ihany Vatray, fa mandinona no mihidy amatrano rerato ianao Izany fa natory ka tsy maninona nge na tsy mihidy azy io raha matory ianao akatony fotsiny fa tsy misy miditra eo. Ty aloha misy mofo mamy kely no entiko anao misaotra. Mirangorango be ohatran'ny olona nona be nge velo izany sa le hoe mofo tsy fahitany ve? Ka ahoana ki tsara ve le izy? Tena tsara. Tena laniko daholo fa tsy nisako ianao. Tsy mandinona ka efa natokako anao nge iny Andriamanitra, fa naninona io tananao mipodrany be io? Ao jereko. Mahay menaka tamin'ny zanan'endy atody io. Andrikako io ve tsy anaitaina be? Tsy maintsy tsabon'io fa tsy azo avela amin'izao. Andraso aloha fa misy pomady hidimay ao. Aleo aloha alaiky vetivety ka zao ry izy mialaka. Manomboka mandeha miasa amin'ny latsana izao. Tena tsara. Amin'izay ny laka izany. Dia mody atao indray ianao sa tsy? Mody ka. Miditra amin'ny 20 dia miraika 10. Miverina indray amin'ny 5 tony teo aloha ihany Efa ela kosa ke izay nakongénao izay 10 andro ve dia ela ary mamoa fa mba nisy hoe ny ainako kely kosa ary aloha taorianan'ireny asa be tany maizy tany ireny. Velo raha pitsika sindria mba hivoaka kely any amin'ny ville any hijery tanàna dia sady mividy fitafiana ho andry. Tsy misakafo eto izany izay ry mamoa fa any amin'ny restaurant. Mandehana miakatra amin'izay raha fa hosasako ny vilia. Ny tanandry moa marary. Mandehana koa mamoa makainy Ho hitanao ny ampiratoko an'io raha vao lasa miasa ianao. Za indray tsitsitsitsy an'io izany Norakitra fahatsiarovana lehibe ho ahy io andro nitondrany miandry ihany voaka ny fongatsangana io. Adiniko teo ilay toetra ny mamany miandry sy ny ato-tsaiko rehetra fa nifaly avanja teo ireny zazakely ireny ary sondriny ery nitazana an'ireo zavatra hitako sy ny lalovako, na ireo trano na ireo magazay maro isan-karazany na ireo olona mivezivezy be dia be sy ireo entam-barotra maro samihafa mbola tsy fahitany masoko. Ka noazavainy miandry atsirairay na ny anarany na ny fomba fampiasana azy. Ividianany zavatra maro koa ka nasainy safidy izay tiako, na akanjo
na kiraro na satroka. Lohany tonga ny atoandro dia nentinetitra restaurant araka ny lazainy ary toa izay ny sakafo. Noho ny efa dia nody izay dia mbola nividianany an'ilay mofomamy toy ilay nentiny tamin'indray andro iny koa indritra nefa hafaliana serana ihany izany. Vao niditra ny trano tokoa mantsy izay dia efa nanomboka nana sy taitaitra mafindray. Lasa dia moment dia asa efa mifito mantsy izao. Ie, aleo misy aloha mandeha aloha amin'ny embouteillage. Mandehana dia mahasotoa ary. Misaotra e. Lasa miandry. Ary inona natao ity alaninao ambony eo? Andraso aleoko any. Fa inona n'ilay te anato e? Aty angany raha ato? Mbola mampirina ny fandrinanay tompoko. Tsy mila manao an'izany e. Rehefa tsy vita hatramin'ny maraina dia lasa midina. Mody atoandro miandry izany ny dika fa atao aloha ny sakafo fa mbola miverikariva izy. Aingana e! Andraso aloha reto misy lamba 30 isy reto. Sasao aloha dia maika ahandro sakafo. Io ny borosy dia io ny savony. Tandremo sy atao ratsy sasa raha riva mipasoka. Iany tompoko. Rehefa vita ireo dia tia ny laoka andrahoana. Atao hen'omby saosy dia tia reto ny karoty rapena dia atao lasary vinaigrety. Ahoana moa tompoko ny fanaovana an'izany fa tsy haiko. Asa! Za tsy manam-potoana anoroana an'izany fa atao veo e. Tandremo fotsiny sao may ao ny laoka ka dora koa ny tanan'ilany Tsy haiko zao, tsy hay ny ary. Zany ny adondronana ka maimay te hanambady aty arivo. Se, ary atao vengakaingana sao dia tsy vita ara-potoana ireo e. Za apirina ny efitranoko. Masaka ve izao ry maman sy velo Ie, tao efa vitanao angamba fa mandro soa dia mipetrapetra e. Ary velo atao tsy mba miteniteny e. Izy nga moa tsy ohatran'izao foana rehefa tsy eo ianao e. Ohatra nitsirindrinitsy na anontaniana azako. Ohatray. Ao re, atao ty sakafo e. Ndry. Ary iny ty anaty sady atao mbotsy maman. Aizy e. Andriamanitro, tao karoty rony be. Fa baraka marina. Lasary saosy vinaigrety no hoe ataoko. Fa iza nanao an'io e? Fa nivadinao fa iza indray e. Maimay ery izy hoe aleo ataoko. Tsy navelan'ny kasika Ay ka tsy hainy akory ilay izy. Tena tsy hinana an'io kosa aloka. Ka tsy natoro ny maman kosa angamba izy. Natoro mihitsy izy fa nenao ny efa dondrony. Ilay hena teo aza ato hoe atao saosy jerety izy tao rita velona ohatran'ireny reny. Ao re any fa io ny efa ao e. Ao ataovy ny sakafo ry velo Aza menamenatra sy manjeto koatran'io moa e. Andraso fa anokana andro ray mihitsy ampianarana andry andro tsara. Voapasoka be ny lamba e. Ie, fa ty iray ty no ohatrany maninona e. Ohatrany tsy haiko. Nanao an'ireo rehetrarehetra ireo na haiko anao n'io anankiray io tsy hay. Atao fa io roby io mihitsy ake no entiko hivoaka amin'ny alahady zao e. Fa iny zany maimpireikina be zany e. Andriamanitro, tena nidorany kalavendrana ty le akanjoko tsara tare. Cochon, iny to ny aty. Aleo mahandro ty fa tanana tsy mainininy io Fa tsara zay. Fa everiny ty fa ohatrina moa nividianako an'io. Aiza tsony nahita ohatran'io rery Andriamanitro. Ka zanga efa niteny taminao tompoko fa tsy haiko io e. Fa inona ihany zany raha hitenato e mihinan-kanina fotsiny sa manantena ny anan-karena Ary lasa mandeha fa matsiravinay e.
Velo velo ohatray fa maninona tiakindria ay manasa dosy ary maninona ty tanandry bandy be io mainy fera hoe jereko andretsiako eo to tena mibaka be velo sady toy ny angamo mahazo le manarana ohatran'izao jerevitra izy fa mivoraka be mela mihitsy aloha ianao de ajanona io ka eto makatra ty asiana fanafody fa tsy azoko aloha fa ahoana koa na mahazy any tapon-tanana be aty ohatr'izao fa tsy mazava mihitsy zany fa varim-bariana de nisosa tampoka le fera raha ny tena izy nge de ny ratsan-tanana ny tokony may raha olona mipasoko zany ary amin'ny sisa mitandrema tsara fa ohatrany may matetika angendry izany raso aloha amboarina tsara zay ary aza-bandina fa velo amin'izao fotsiny izy ty velony tsy misy voasasy reto lovia aleo ataoko re mamao fa marary be ny tanany marary fa naninona mainy fera hony tena mibaka be mihitsy fa nga tsy hitany mamao iny sady izy tsy mba miteniteny an'izany amiko mba mahagaga zany zany ny toetra-mbadinao so de zany re ny mahazo tsiny mantsiko nareo konge masika loaty ohatra nataonareo an'ireo mpanampy ritra tato ihany nataonareo an'le zanak'olona aiza moa izy ny tsy atao ohatra nareo eny la zao fa za foana ny diso ny sitrapony rehetra ato efa arahana te hidina izy de midina tsy te hidina izy de miletika ao ambony ao zany velivelo anao an'izany de anaky an'izany ianao tsy mino an'izany ary mamao diso fantatro loatra nge ny toetranao io ay za ndray zany mandainga aminao sa inona ny tianao lazaina amin'izany mahaiza mifanaraka fotsiny nareo mianaka zay ihany ny ianao reniko izy vadiko tsy misy azoko arinonareo de ho hitantsika eo zany za ndray aloha de tsy maintsy anao toetra tsy zaka amin'io foana ny elany io eto mihitsy zay ny tena tanjoko ary tsy maintsy tanterako andraso aloha fa mety ho tonga any am-piasany angamba izay miandrika ary andraso tsokoka laniny iny velo ahoana izay tompoko ary to mianatra ny be marenina mbola misolakanjo aho fazafady sokafo tsara ary ny lava-tsofina satria ianao mbola tsy afaka andray rano hoy miandry tsy afaka nasalovia vilany sy ny sisa zany ianao fa hoe misy fanafody ho ny tanana de tsy mety za zany nanao an'izany rehetra zany ka de voatery hifanakalo raharaha sika eny tompoko ianao ndray zany no mandeha metsena ka indro ny arina tia ny vola de reto ny lisitry ny zavatra vidiana de mandehana ary de aiza moa zany no hividianako an'reto tompoko fa ity ve adala sa olona efa marary saina any tsena fa aiza fa tsy feno vatra kory any velany any zay lasa fa maika rehefa tsy fantatrao ny entana de anontany mivatra fa tsy maintsy azo daholo laiko daholo reo eny tompoko de veloma raha matoa ny ankabeazan'ireny entana reny matsy tsisy hitanao ety akaiky ety fa tsy maintsy mandeha lavidavitra noho izany na raha velo tsy mahita lalana modintsony fa very na raha velo voadona ny fiara any de matesany koa tena tsy mahita an'reto entana sasany soratany mamato reto nefa efa betsaka ihany izay tsena ny teteziko izay le mpivarotra farany nanontaniako teo zao ny laza fa hoe any Analakely hono vao mety misy an'io
aiza nefa izany analakely izany. Aleo iverina hodika dia anontaniako azy, tena nahafanina reto fiara be dia be reto. Andriamanitra, saika voadonan'ny fiara marina, midobodoboka be izany ny foko. Aizavy moa izany le lalana nandehanako teo. Marina raha misy tadidiko. Adiny roa tsara izay nandeha lankalana iny a. Nandaitra izany nitetika. Tsy misy ilaika akory reneta hoe odry. Tena miandro izany tongo izany. Fa moa tsy hoe arivariva indray vao mody. Andry, fa iny ty atao mama mijaridiny eto ambaravarana eto e? Tsy tanao any nga velo? Velo? Fa lasa izy velo e? Nandeha nividy zavatra vetivety any amin'ny épicerie any ivelany any izy e. Dia izao tsy tonga ihany. Andriamanitra, izany ve tsy very any le zanak'olona? Asa? Tsy nahita azy any amin'ny arabe any izany ahy e. Ty lozanao ngery mamao e. Ka izy ange no mikiry andeha fa za efa tsy nety e. Hoe mba hiantra etsena hono. Tena velanao andeha koa. Ka afatotra ataoko ahoana izy ry miandry a. Toy izany indray ty nomenao tsinto. Ny vadinao efa be dido any. Ely izany fa aleoloha andeha hitady azy any e. Andriamanitra, tena tsy tadidiko ny lalana mody. Very aho, tena very aho. Dia inona izany ny ataoko? Aiza ny tany alehako? Izay rehetra anontaniako nefa dia tsy misy mahalala. Nasoloana tamin'ny farany an'ity olona ty any ahy e. Azafady tompoko, sao dia mba hitanao le trano mavokely lehibe atao hoe villa trano Monsieur Miandry? Tena tsy fantanao, manozongozona lohany sady mipanjina tsara. Iverin'olona fahadala angamba. Dia ahoana re izany? Miandry a, miandry a, very ahy e, very ahy e. Aizinao, aizinao, very ahy. Aiza ry velo ry Andriamanitra, ampio ahita azy. Sanatria raha maninona any le zanak'olona ity. Miandry ty fa miariva. Tsy misy tany tsy voatetiko. Andrasolo ka. Andrasolo vily afa-ty indray hoe sady ty toeran'ity somary mandindindra. Efa tena mandeha miadana mihitsy mandinika izay lalovako rehetra. Hoay, misy olona mipetraka ry. Andrasolo atonyaika. Hoay, tena ivelo, tena izy io. Velo a, velo. Velo marina, hitako ihany ireo lahy. Miandry, miandry. Oko izay ry velo a. Oko izay fa aza mitomany intsony e. Efa ty a, olofiniko ny vadiko. Efa namoy foa. Tsy nanapony ahitanao intsony. Oka re izay ho ahy. Za ve dia amelanao amin'izao e. Naiza misy anao nahitetezako Antananarivo ray vohatra aza. Sy anakaramako manam-pahefana. Tsy avelako very izany ny vadiko e. Misaotra ry miandry. Aroko izay. Ary andao andeha amin'izay.
Andraoty fa hariva ny andro. Solo fa no dia lolo koa fa raha alina angambany vao tonga dia asa nahazo atsika. Fa hono ary velo fa dia inona loatra ny zavatra novidianao dia tonga aty amin'ny 4 kilometatra aty ianao Tsy reto anaty aron-dreto. Andray, rio ve no nandehananao aty alavitra be aty? Ka nisy zavatra mbola tsy azoko fa tsy hitako teny akaiky teny. Ka zao ry velo amin'ny sisa avelao mamao ihany aloha no andeha mandra-pahazatra anao tanteraka fa aza mikiry atsina tsy an'izany intsony ianao ianao nge mbola vahiny eto raha sanatry aza hitako hoe Andriamanitra Mifainy mamandray sany angamba resaka tany amin'ny ady. Zandray lazainy fanikiry aty. Efa fantatro fa fananina tao mihitsy mba havery ary eny. Tsy hiverena koa dia natrantsony. Iza no mahita. Mety norenika ho aza angamba ny ahodina ny fiara. Fa hono ary velo fa io maman ve zany no nanome anao ny lisitra ny entana vidiana? Ie. Ka inona zany aiza hoe hijereko? Very le taratasika. Sofa very le taratasy. Tsy dia ampiady any miandry sy nireny fantatro fa entana tsy hita any akaikina ihany ny sasany fa any amin'izany nalaketsika. Alany mama miandry alany ary iriny ho maty mihitsy aza. Ry fa inona foana no mampitomany anao Nieritreritra hoe raha tsy tonga nitady azy any ianao dia inona ny zava-nitrano? Velo aza mieritreritra an'izany intsony akia. Ao mindany eto tsoroka eto. Misy zavatra tsy mazava amin'izao raha zao. Dia toy izany foana ny zavatra mahazo ara vao tsy ao miandry. Ampitondray mama miandry ny mafy sy ny mangidy ary sadionany fotsiny ary izany. Tsy dia tati-bolana ampiady azy mianaka. Ary za koa tia azy. Ny tokantranoko fiafiana hoe dady izay. Ary tsaroko foana ny teniny. Malany ilo azy tampoka. Toa tia hita azy izany. Toa tia ho tijery an'ilay tanànanay Ambodiza. Indry izay ilay tanin-drazako. Dada, any ianao izay. Dadandria! Dadandria Angatsy ato ny totsy mamaly. Tena tsy ato tokoa fa lasa iza vao maraina ary dadandria. Ry mitokoko iry atsimotrano iry izy. Serety izy fa lasa avinany be sady mitanondrika. Fantatro fa malahelo any velo indray izao izy. Dadandria Ohatray ay ve ianao anako? Manao ahoana dadandria? Dia inona indray izao ny ataonao lasam-borona vao maraina eto? Mieritreritra ny velo indray Nga hitanako. Tena malailo an'ilay tokaninaiko aza soa. Asa mba manao ahoana re ilay zanako any Dadandria aza lahelovana lava ohatr'izao izy fa manjary marary. Ka tsy hitany amiko. Efa eny am-pelantanan'ny olon-tiana izy izay sady tia azy.
tsy misy zavatra tokony ampiasa sainanao zany. Karaha mba izany tokoa moa anaka ninonako. Fa inona ny eritreretinao? Hoe mijaly ve velo? Sanaka, iza moa no mahita izay any? Dadandria, aza mahamisavy eritreritra amin'ny zavatra tsy mari-pototra sy tsy misy dikany ianao. Ka izao ny rasoe. Izy ty to tsy mba tonga mitsidika araka no lazainy akory ange. Efa 3 volana izay no nandehanany ve anaka? Mbola ho avy re izy ry dadandria fa aza manahy ianao fa aka ny lambana ho sasana aloha ny atongavako e. Ay ve. Fa alohan'izay angalako rano vetivety aloha ianao e. Ay, andao ary ho any an-trano e, andao any an-trano. Tsy atao imason'ny dadandria aloha fa anzako aza mba lasa eritreritra ihany. Farafaratsy ny velo efa tokony mba ho tonga na dia hoe indray mandeha mijery ny rainy fotsiny aza. Mahagaga raha ny toetra ny velo sy ny fitiavan'ny dadany. Tokony tsy hanao an'izao izy. Andeha asa aloha akia. Efa vita ny kafe sy ny vary sosoa. Dia rehefa nomaniko ireo ny akanjonao. Velo fa maninona ianao zany e? Toatra niatsatra be ny fijeriko anao. Tsy maninona ka. Ohatriny hoe ratsy toromaso kely fotsiny alina. Nefa ny dia tena niesona be mihitsy ianao e. Velo aza manafinaretina mihitsy raha hoe misy mahazo anao mba mora mantsy nitsaboana anao amin'izay. Tsy maninona aho zay fa mandehana midina amin'ny sakafo sao dia tandry. Eny ary. Tsy miteniteny tamin'ny andro mihitsy indrindra moa fa tamin'ny reny. Raha teo hatramin'ilay zazaiky veriny kantsy tonga ny miandry noty tao hatramin'indray. Fô makana ampiseho toetra fahafatamiko raha vao tsy ho miandry. Lasa niavonavina be sy milongolongy ary tsy mamaly an'izay teneniko akory izy fa toy ny tsy nisy teo anatrehana. Niezaka nanondra raha fanaoko isan'andro ihany nefa kantsy tamin'io teo ampisakafanana toandro io mihitsy dia tsy azoko nafenina intsony ilay aretika. Vao nandeha handrapaka vary iray sotro aho dia nisonjotra tampoka ny ambavavoko ary nikoropaka ny ala teo amin'ny latabatra. Azafady. Velo fa maninona ianao e? Tsy afaka niteny intsony ihany nefa fa saika tsy tonga tany amin'ny tosy sady nanampina ny vavako. Velo fa maninona ho ahy ianao? Tsy fantatro. Misalebulebe foana dia fanina. Andao any amin'ny dokotera tsika zao ka. Mama miandry kosa tsy niteny tsy nivolana fa nivandravandra be nandinika tsara ary hita ho tsy faly ny endriny. Toa ohatry ny mahalala zavatra izany izy. Mitohy jaza velo ry mama. Ay, efa fatapatatra ihany. Tena zay ary le fanahiko. Andray izany hafaliako marina. Velo eo aloha roako mihitsy mivadiko e. Be voka ange ianao e. Za kosa ny ena to faly sahirana teo. Be voka. Misy zanaka miandry zany atao kiboko ato. Faly be tsy voniko izay te handihy miandry nandrian'izany. Mama kosa toa vao maika nanjombona ny endriny nijery ahy. Fa tsy mba faly ve mama e? Iteraka. Za lehilahy tokana anataranaka ary tsy maintsy ataoko maro omeny ny trano ka. Misaotra anao Andriamanitra. Ty za ty miretirety. Ataoko inona koa izay tararaka avy amin'ny kalanao.
tsy mila korana tsihanana azy andraso fa tsy maintsy ataoko izay fomba analana an'izany zazy zany. fa inona natao ato nefa ndrarato hoe fa zavitandrika alany ity ka ohatrany te andobe raha vao mihetsika dia zany daholo no ety ny vehivavy bevoka rehetra fa tsy izany ny tsy anaovana ninina rika alany ity zany daholo zany sady avy tianao raharaha rehetra ato trano ato tsy izany fa makaina kely fotsiny ange mandrapijan'le fanimpanina tsy misy fangalanaina mihitsy akory lera mandeha ihany andao midina fa maika eny tompoko zao za no andro sakafo fa borosy daholo ny trano rehetra hatrany ambony ka hatraty ambany afa-tsy ny efitranoko ihany ny tsy kasihana ahoana hoe fa kialakety ve marenina sa averina impiry borosy daholo ny trano rehetra ary ataovy mangirana aingakangena eny tompoko io ny vary nataoko kely mihitsy na ny laoka aza fa ny olona bevoka tsy manabe zazakibo zany ny fomba ary tonga dia hany fa aza miandry miandry fa mahasafotra raha vao tara sakafo ye yes ndreo mantsy hitany miandry eo raha tratrany hoe zao ve ny vary omeko ambadiny mbola ho aizany novako azy mbola tsy omeko hanina mihitsy aza. Velo me mahingy iny fijeriko ndry zany fa inona ny tiandry hoaniny ny vehivavy bevoka rehetra mantsy manana ny maharatsiana azy daholo tsy fantatro zavatra marikivy aloha no ohatra ny tiako zao dia hitondray an'le gato vidina ho ataloha reny aho rehefa mody ianao fa nona be nona fangahy ianao io tsy misakafo tsara ka tandreny fa ilainy zany amin'izao toe-batanao zao mihinana ihany fa za le mandonga dia tsy mipetraka ato amin'ny vavoniko izay hoaniko rehetra tokoa moa eny andraso fa hitondrako ianao ary tsy gato ihany fa zavatra be dehibe dia hoan'ndry rery ato fa tsy zarazaraina aminay amin'izay afatra tsiana tsara ndry zany misaotra miandry tsy misy fisaorana fa ianao koa ao aloha biso aloha mba falifaly aho rehefa eo miandry raha mba fantany mantsy fa tsy omeny mamahanina angeny mankay ahy vary ray sotro be sy vongakena ray izay ny sakafoko isan'atoandro asay ny hoaniko aingana ny maraina dite tapako ny kopy sy tapamofo kely efa maina ary izany koa no mahafana matetika ny ariva eo anatrihan'ny miandro fomba afaka manara-po raha tonga aloha izy lasa vilany be nge malalako zany miandry ahoana ke sao dia tokony mba handeha jery an-dada amin'izay tsika ohatray tokoa tena hatramin'izay ny tokony nataontsika izany ka tokony nampatsahivonao ange ka tsika samy varinako zao nefa mety tsy hatato voyazy lavitra ntsony ianao satria bevoka zany ve fangainao tena malailo azy mihitsy efa mba hely izay ny alantsika tany izay eny marina aloha zany zao reka ianao atao aleo rehefa teraka ianao dia makantsika hoentsika any ny zazakely sady ataontsika surprise aminy tsy izay mety za koa mantsy miasa foana fa amin'izay maka congé ange eny ary ny olona tamin'izany teny miandry izany ana dia nalahelo mafy any data aza tsy afa manoatra nefa ho aiza moa momba ny toe-pahasalamako indray dia ny afaka tsy kelikely le fanina sy ny salebolebo araka ny tombony kiboko tsy mampefiny miandry koa fa mitondrany an'io karazana sakafo be otrikaina rehetra io izay hoaniko manokana any ambony mangingina
Hany ka tsy tena iloatra na ratsy sakafo aza ny maraina sy atoandro. Sy naposiposy zava-doza ny vokatra tandretra. Ary ty ho ato arakaraka ny tranomizako azy hanina ny voamaika mahazo ainy sa mihinana zavatra mangingina any ty. Reny zavatra hety miandry ao anaty sachet isaky ny mody reny, inony reny? Antasana nga tsy kilofo mihitsy rehefa lasa miasa miandry a. Eny fa lasa miandry. Ary andraso iakarako moramora amin'izay tsy kilovako azy fa mihidy amatrany reo kalaniny iny. Ary eo eto amin'ity lavaky ny lakile ty ano hijery. Io eo fa mipetraka ao ambony fandriana. Iny ty ataony. Manokatra an'ilay sachet. Iny reny nalaina ao anatiny reny. To yaourta. De mofo dipaina. Iny ay fromage. Oka fa mazavanga. Ay zao no izy. Hitondrany miandry sakafo manokana amin'ny vadiny. Na za reny aza tsy nataony miandry an'izao. Ary mampirehitra natezerako zao zavatra zao. Ikalany ve no indraindray natao trano ato, ohatran'ireny hoe mpanjaka reny. Aleo hiala moramora eto amin'izay. Andeha hivoaka hitsena kely any vetivety aloha raha manontany miandry a? Ay, eny ary. Sambasambo mama no miteny amiko rehefa andeha. Mahagaga fa tatoa tokoa izao ohatry nisy fiovany kely tsy ohatry ny taloha. Tsy de mikitakita firy-tsony, mandrairay resaka. Asa na mifony aloha na ahoana fa tsy mampaninahy. Rehefa tsy mianjana fotsiny mitady eo amin'ny mianaka. Tokony vidiana tsy kelikely amin'izay ny lamban-jaza sy ireo fitaovana hoentinao hiteraka ange dian'izao ry velo Ka andeha tsena zany? Andraso aloha rapitso rapitso mantsy sabotsy de tsy miasa. Zay fa andeha hiasa aloha Ao, biso kely aloha mivadiko Andeha nga? Tia kafenao ary? Efa vita amin'ny maman tato. Misaotra ary. Inona moa no isaoranao Nieritreritra hoe efa lehibe ny kibony velo de manano sarotra azy ny kenikeniny. Tena niova tokoa ve maman sa me tsara velatsy De gaga. Asa, engany. Zay fa lasa rato andro indray. Yo. Lasa iny miandry. Aiza amin'izay le zavatra to so midinao ihany iny. Tena sahirana koa amaly vao nahita an'ity somary lafilafy fa tsy maninona Ary aleo tanterahana amin'izay ny tetikady. Araraka ato anaty teny kalaniny io aloha. Zay. Tsy reny lelana akory fa mamimamy ihany ko. Tsy de atao be ronono. Zay. Aiza ny mofo. Confiture natao fa atao adalana io izy iny ko. De asiana an'ilay izy kely ihany ko. Zay. Ao, vita. Efa vonona fa leo modatsona amin'izay. Ory velo Miantso angamba amin'izany? Midina amin'izay fa mankatsika le dite. Ho avy ahy Io kia, io atao de masto fa le confiture tianao mihitsy koa io Ay, misaotra. Ora ray ihany no meko anao de vita ny ady. Miala tsiny fa tsy maintsy nandray an'izao fanapahakevitra zao fa tsy afaka hiara hena aminao mandrakizay eto Ary tsy tiana taranaka avy aminao zany ko.
Zanako latokany iny tsy avatotra aminao e. Fa maninona ary azany? Aleo aho hiakatra hitsotsotra kely mihitsy ka. Mety visana angamba. Afaka roa volana sy tapany amantsy vao tokony ho teraka. Radio Don Bosco. Tapatompona teo am-pandriana kory nefa fa vetivety teny tsangana. Ny nanaikitra mafiany ny kiboko. Ny okoka nandoa fa tsy nisy nandeha akory. Atsatra sy tera-tsepoka. Marary ahy e. Ay, marary ahy. Miandry ahy. Aizinareo e. Ay, maty ahy dada. Maty ahy e. Andriamanitra. Ay. Inona izany? Fa misy zavatra mandeha. Tora. Misy raha mandeha. Mama! Fa misy ny kala kely ty a. Marary ary mama. Jereo fa misy. Io fa tora raha. Dia atao hono io. Diniko tolo indray le dosie tena ilaina. Efa tonga tany am-piasana veranga voatsaroko. Miandry? Mama, fa misy inona e? Andriamanitro, velo fa manino velo ry mama? Tsy haiko fa torana teo izy e. Vo eo e. Io enao mihitsy izy. Velo Oay, loza. Tena tsy mahatsiaro tena mihitsy izy e. Fa naninona reny vadiko Andriamanitro? Raha inona daholo ty? Tsy ao ianao hibatako azy angany e. Tsy maintsy hoentina any amin'ny hopitaly zao dia zao izy. Andray, velo fa naninona tampoka teo renao raha avako. Engany Andriamanitra ka tsy ho diso tara loatra zany. Nanao ahoana ary? To tena tsy nody mihitsy miandry fa mijanona any sady tsy niantso koa. Midika aloha izany fa mbola mitsabo e. Raha nisy vaovao ratsy tsy maintsy mampilaza ahy miandry. Dia inona moa izany nataoko raha tsy nahomby nitetika raha iny? Andraso aloha fa ho hita eo ihany izay hafarany. Ary misy fiara tongo izany a. Miandry? Miady amin'ny fahafatesana ny vady aman-janako ry mama. Zaho kosa aloha hanao izay fara heriko rehetra navotana ny an'izy mianaka e. Raha sanatria misy mahazo ny an'izy ireo dia tsy haiko tsy ny koa ngamba izay azo ahy aloha e. Fa dia efa mampilaza aminao aho izay. Inona tianao ambarana izany e? Asa, zavatra nohaniny no nahavo azy. Karazana fanafody mahery vaika. Izay ngeny mahagaga e. Eny efa napetraka eo am-pelantanan'ny profesera Faranzia mahay indrindra izy. Ka na andaniko ny farim-pananako aza tsy maintsy tsaboko hatramin'ny farany. Izay fa tsy manam-potoana iresahana ela. Akalamba sy fitafiana no lehako aty. Tsy mody eo fa matory ihany miandry azy mandra-pasitrany. Efa niteny tany am-piasana fa tsy afaka hiasa mihitsy. Aza misahirana manatitra sakafo e. Tatandrio, hotondrahana ihany ve ilay anana any ambany andrefana e? Adry, fa tsy ao anga Tatandry. Salasala dalovana. Andraso hidirako mihitsy. Tatany velo a. Ray, tena tsy atao ambany fa any ambony angamba. Ohatry tatany velo a. Ay,
tombonika be. Andriamanitra, dadany velo, manina ianao? To tena mangovotra be sady tera-tsemboka be izy. Ory dadandria, marary angah ianao e. Tena avy anako. Andriamanitra, dia inona reny ataoko anao e? Andraso aloha tsoko dada sy neny ka tena marary olon'io. Na inona vetivety teo ary dadany velo. Nefa nge omaly mbola nandendeha rano tokotany. Le alahelony any velo mihitsy koa ngamba ny betsaka. Manahoana dokotera? Nanahoana ny vadika? Aza taitaitra anao monsieur Miandry. Alaminy isainao fa tsisy atahorana intsony aminy. Izy mbola reradreraka fotsiny. Matanjaka azy izy fa raha tovavy hafa dia asa angamba. Ary ny salozao kibony. Eny zinakay dokotera. Izy koa avitra somatsara. Fa raha tarakely kosa aloha nareo dia mety tsy voatazony ilay izy. Misaotra anao Andriamanitra. Misaotra anao dokotera Denia. Inona moa ny saoranao e? Ny any adidiko nataoko manavotraina. Fa hono eny dokotera? Fa dia fanafodinina loatra reny no any na tonga an'izao e? Dia tsy fantatro mihitsy re dokotera. Zany? Mety mifandisy angamba fa tsy hainy tsara ny mamaky ny soratra. Zava-doza raha ohatran'izany mantsy a. Za aloha mino fa ivelo tsy sotrosotro foana ohatran'izany. Misy zavatra mampiay aho. Zay fa lasa aloha monsieur Miandry. Eny raha dokotera. Tena nahoana ianao zay ry dadandria? Efa tsy dia mangovotra intsony aho anaka dia saotranao anaka ny saina ny karakara sy ny tsabo. Tsy isorana izany fa atovy toy ny tena ny velo ihany re ary dadandria. Kararaha anakako. Tena tsara aloha rehefa mba ny tsara ianao. Izay kosa aloha e. Fa tena entsana ny nahazo anao teo tazo mahery hono izy le ngiarakoty zavim-panao roakandro. So fa hainy tsara ny tsabo azy. Izay kosa aloha e. Raha tsy nisy an'ireny tambavy sy evoka ny sesisesy ireny angamba anaka dia asa fotsiny. Teo koa moa ny otra dia sika tsy mba nahita dokotera tsy inona fa dia nirafiky ny potsy sy ny romba ary nirafy tsara ny fanazava ny mandrava sarotra sy ny sisa. Ka tsara nge ireny anako. Zany mba azo maniry fanao fanafody ety dia ireny no nampiasainy. Dia saotra n'Andriamanitra ko. Raha maty teto angamba dia tsy mba hita an'ilay zanako akoryko. Ianao aza mitena an'izany ry dadandria. Angaha fantatrano. Izany eritreritra izany ihany ange nefa mampanavy anao e. Za mino fa tsy maintsy mbola iona somatsara nareo mianaka. Zay fa lasa aloha andeha hiady mangazo e. Andao azy anako. Velo. Manahoana ry? Miantsy. Saika maty Okizay. Okizay zany avako zany. Efa tsy maninona tsonge ianao zao e. Ivoaka ny hopitaly tsy kara-pitso. Fa ianao zany dia tsy nandeha niasa mihitsy. Ka ataoko ahoana ny fandehanana miasa ny Velo nefa ianao vadoka raha miady amin'ny fahafatesana. Ataoko ahoana ny fandaon'risy ny zanantsika ao kibondry. Fa isaorako an'Andriamanitra lehibe aloha fa avitra somatsara ihany nareo mianatra. Miandry. Ahoana kiry Velo? Hiavitra no atao anarany. Na vavikely na lankely. Tsy maninona. Tianao ve? Tsy maninona rehefa izay ny tiandrika. Fa firy andro marina moa zany dia ty? 10 andro. Fa hono ary Velo? Nisy fanafody no hoaninao anga? Fanafody? Tamin'le maraina napararainao iny sa inona no hoaninao? Tsy ninana fa tsy dia teny meny mama ihany dia mofo confiture dia izay ihany. Atsasakadiny taorian'izay nanomboka narary ny kiboko. Dray marina.
dia ho sa maman ve ny hanao an'izany sanatria? Tsy ohatrany tsy tianao an'izany miandry fa tolatsaka ny ranomasinao fa misy inona? Diso faly loatra fa voavonjy ihany nareo mianaka. Areo aloha miarena misakafo taorianany voako ny hopitaly dia nisy fotoanany tao amin'ny trano mamataony retakela be mama sy mindry. Mbola reradraraka ka tsy nahazo aina netiketika fiosy dia nilaza tamiko miandry fa tsy andeha hiasa mihitsy aloha raha tsy efa mahita kisim-panandro fa hitady. Herinandro taorianan'izay tokoa dia tonga ilay vehivavy asa. Soary no anarany. 20 taona izy. Matanjaka tsara sy efa zatra manao raharaha. Niova ny fihetsika mamadamiko hatramin'izay ny fampiresahana izy tsy miandry maneno izay. Sy indrindra hatramin'ny nahatongavany Soary. Tsy nanao fiteny mahery na nikitakita tsony izy fa mitandritandrina. Tsy karitry tamin'ny fijeriny ihany nefa fa mbola niova ny tsy fitiavany ihany. Za kosa tsy teny ndraika na niasa tena petsony. Niopana tanteraka amin'ny fotoana naterahako izay efa akaiky tokoa mantsy ny eritreritro rehetra. Ary niomana ny amin'izany aho. Dia teraka soma tsara tokoa tapabolana taorianan'izay. Ary teraka lahy kely. Akory ny hafaliany miafy. Men'Andriamanitra ny farany malalako. Ndray ty zanako ao lesy alalo raisy ny dada ry avitra kely ny aiko mitovy be aminao mihitsy ty zany ve natahotra ny tsy ho zanaka dada olona ndro akory ny hafaliany miandry. Nanomboka teo dia tsy andry ny izay hatongavany avy any am-piasana. Ary tara izy vao miala ao an-trano fa ilozany mitrotrotro sy mandrotsirotsy any avitra. Nahafatifaty tokoa ilay zanakay ary namama aza mba nisafotsy indraindray ny takolany rehefa eny atrotrony miandry izy. Tsy nisy kosa ny arahaba na tendraim-bava momba avy aminy raha nody avy any amin'ny hopitaly aho. Ary na nijery maso aza toa tsy nataony akory fa nahita felan-tsiny tamin'izanany foana izy. Tsy dia nasiakolana nefa izany. Fa loatra ny foana mivady mantsy nahasomby ny aina. Hoanareo ozy dada raha mahita ny avitra dia asa fotsiny angambany. Sady andeha hijery azy any mihitsy izao. Mbola namboatra programa kely fotsiny ahy. Ny tena mety aza zao dia hoe ahoana? Entina miakatra ty mihitsy izy hijery ny trano. Ny kopianao koa mantsy tsy maintsy ilaina fa hikarakara ny soratra tsika amin'izay tsika. Soratra engane ka tsy ho tanteraka izany. Za mory avitra kely eo. Isoratra dada sy niny dia alaitsika dada Berandry. Fa atao taizavalenga izy ty raha miandry aleoloha mba horotsorotsika izy ry maman fa andeha hiasa nge kelikely eo ka raha vita indray notr'izao moa izy ka ninony. Ka rehefa tsy vita ve tsy mba ho raisinao indray zavikelinao nge ty za ve ny mbola mahananaina trotrotro sy taiza indray tsy vitako izany ry miandry fa nahoana kosa ry maman fa nga moa ianao antitra no tsy havita an'izany. Ataoko ty voavalo amby 7 taona ianao io zao. Efa fatsy vao ary tsy nitaona koa ninona fa niaina ranga ty fa niay ange iny fitenenana ihany zay ataonareo fa ianao ihany no ilanja ny vokany io anga ho kely foana ohatran'izao. Samba indray mama nanao esiesy teny taminay tamin'izay sady nampiseho endrika tsy dia faly asa
Amin'ilay hoe aka ny tatasianao amin'ny soratray angamba, tsy nahoako anefa izany. Dipoka loatra ny afaliako sy ny asambarako mantsy teo anilan'ireo vady aman-janako. Indrisy anefa aika ny serana sy nandalo ihany izany afaliana sy asambarana izany. Masoandro mibalika sy lanitra manga nodombiasa amin'ndrahona mainty ny kitroka tsy nahitako an'izay lalaka liako tsonina etsinanana na ihana varatra. Zavatra tsy nampoiziko mihitsy ny tranga mantsy taorinan'izao. Raha fenondray volana sy tapany fotsiny avitra kely ka iomana indrindra andeha hidina any am-potitsahany amin'ny daty izay telo mianaka. Hoay, tena ngata le ty miandro ty. Radio Bosco. Manao ahoana ianao André Matotalia? Eny tompoko. Misy ilanao amaky a? Zao. Eny ary André Matotalia, ho avy a tompoko. Mandrapiona André Matotalia. Ny lehibe anay miantso aty ry velo a. Fa misy inona hoany? Ka tsy maintsy makany am-piasana zao dia zao hoe tsy fantatro fa mitady amaika fotsiny izy. Zay aloha fa andeha vitivity anay. Bisous nareo mianaka. Velo tsy maintsy mandeha manakarangy ahy. Zany misy lalana mitsaka sy tetezana tapaka any. Za mantsy no atoko isan'ny tale indrindra mitsaikefananako sy ny fitatanana ny asa. Misy Georges Zaraty io efa nisolo tamin'ny toro tokony nandehanako. Andray ro miandry. Dia lozanao eto izany izay mianaka? Velo a. Na izaho koa aza tena tsy tia andefa tsoroko aminao. Efa mba namaly any efa tsy nety. Tsy te hisaraka lavitra nareo mianaka fa asangy io e. Dia roviana. Amin'ny sabotsy zao tsy maintsy maingy. Zany hoe afaka 10 andro. Amin'ny sabotsy nefintsika le saika hoe hidina any amin'ny dada. Eny e, fantatro tsara nge zany e. Nefa atao ahoana moa aty e. Ny fotoam-bita tsy maleo ny sampona. Zao manome toky anao fa raha vao tonga avy any dia tsy maintsy mandetsika. Zany aty ry velo a. Zany e. Ary aza mahalo kendrika ohatran'io moa e. Ao roako izany vadiko zany. Velo a. Tiako moa ianao tiako nareo mianaka. Velo andeha. Miandry. Angatsy mety raha hoentinao manaraka anao any izay mianaka e. Velo a. Tsy azo hitondrana vady aman-janaka ange ihany e. Ny zaza koa vao mena vava. Mahay resaka iravako. Dia haritra afriny ianao no any? Tsy fantatro e. Eny, mety mandra-pavita ny asa fa ataoko sy ivererako aloha e. Zany e. Reto aty aloha hiavitra mba hotrotoko kely. Hiavitra. Endre tsara ilahy eo amin'ny eny eo dia andraso dada. Areoko zay moa e. Manjary mitomany eo koa nge dady. Ara-bisobe any dada ny zanaka dady. Zay. Ary mandehana amin'izay makany amin'iny. Zay velomy. Velomy nareo mianaka. Veloma dia tsara mandroso tsara miverina ary. Misaotra ary velo a. Nofiny teo atratra amin'izay mianaka. Dia nidina nanao veloma andreny izy. Lasa ary maman. Andeha.
Ireo ny vady aman-janako mba jerijery eo izy. Ianao aza be eritreritra fa ny asa tao tsara e. Izay fa tonga vasoa. Veloma mamao. Bisou dia veloma ary soary. Fanidina nanaty trano miandry teo am-bavady aho. Tsy tiako hitany mama ny endriko vontona alahelo sy foton-dranomaso. Sy te hanome fahafapo azy aho. Aniriko dia teo am-baravarakely tany ambony any ny tazana. Dia nitodiko miandry ary nikopakopa-tanana faraparany talohan'ny karany tao anaty fiara. Izay nivoaka ny vavahady dia lasa. Efa difela, tsy tazany masoko tsony. Saingy mbola nibanjina ilay vavahady efa nidy foana. Toa tsy mindry fa lasa tokoa izy. Ary midina manao raharaha fa tsy hoe mitaiza dia tsy handray ravindena e. Eny tompoko. Ary ahoana koa izany fampiakatony kalakely ity izany zaza izany, ha? Ty efa tena vendrana mihitsy. Amin'izay ilay zaza ohatran'ny masisinono be. Tsy mba hampandrona mihitsy anga io zaza io. Ampandro azy mihitsy azy fa andeha manarany vetivety aloha ka. Aingakaingana e. Dia safidy io izay tianao na hanasa lamba na hahandro sakafo izay tsy ataonao ataony soary. Eny tompoko. Orvelo ahoana tompoko? Zao borosy ny trano rehetra fa isoary tsy eo fa nirahako ny atsena. Ka hiavitra nge tsy mety mipetraka mihitsy fa mitomany foana e. Aleo izy tomany eo fa borosy ny trano eo e. Aiza koa no izaza tsy tomany. Mahatsara azy io ka. Niditra koa ve tsy anaovana raharaha e. Za ve no alan'ny mama dia ny zavikeliny koa ny tsy tiany e. Nefa dia ny zanaky ny zanany. Sady mitovy be amin'indrainy. Aleo borosy-trano mba tsy hifandirana. Rehefa vizana mitomany ve hiavitra tsy atoro azy eo. Mangina ilay sakalaha ty fa misy inona? Inona ny tomanina eo? Iny fandresiny ihany hiavitra. Mbola tsy masaka foana ve sakafo e? Efa kely sisa ka. Vao nijereko teo. Fa isoary nakaiza e? Mba nasaiky nitrotro ny hafitra vetivety izy fa ianao maninona? Andro hanina nge nanara-mako azy fa tsy hitaizany zanaka ao akory e? Ka tsy izany fa mbola nandrandram-boly vetivety aho fa manahirana le mibango azy foana amin'ilay izy lava be. Za le mitaiza dia Mandrandram-bolo. Atakalo tenisana izany ve ny hanina hohaniko ato trano e? Azafady rery mama. Tsy misy azafady ry kalaniny ty Tinona ty? Marary ary mama fa aza sotominao amin'ny volo koatran'izao Tsy rarahako fa aleo koa rary any ry ty Io volo alika io aleo tapahako mihitsy io. Aiza lay aty io? Aza tapahana reny voloko re. Fona re. Tsy maintsy fa io foana ny manahirana ato e. Amin'izay tsy mila bangora ela tsony. Ndao izay. Andriamanitra. Ny voloko re. Ary ianao ry soary Zao de lasa mandeha. Raha mbola eo mantsy ianao dia tsy maintsy hifantsana aminao foana io. Hanazanaza tena. Sady iza koa mahita izay konokononareo any ambadika any e. Andao alevy ny tompokandrinao dia ahoroany entanao fa tsy mila mpanampy tsony miandro koa efa tsy eo. Malaky e. Indray andro manintsitra nitomany an'ilay voloko tapaka foana. Soary fa nalady voataziko mafy. Ka teo ambanimbany soroko ihany tapaka fa saika abory hatrany amin'ny fotony. Dia lasa soary. Onjonjoko sasa mirery sisa ny fiainana. Zaho sy ny zanako. Fa sady ny tay izany nanao raharaha. Ny asa mafy sy nampijaliana. Ny fikarany maso isan-kalina ao am-pandriana. Nalahelo any miandry. Naniry mafy ny iverenany. Tapabolana izay nahalasana.
Miantso any mama matetika izy saingy mama tsy mampita vaovao amiko mihitsy. Nefa za te resaka mafy aminy. Feno 3 volany avitra. Te nitranga ny zava-doza tsy napoizina. Tena malahelo ny vady aman-janako aho zany. Fa maninona ary velony tsy mety mandray telefonina mihitsy mamoa. Tezitra dongodongo be hono izy. Nilaza fa te hody any amin'ny dadany mafy izy. Aiza nefa no ahitany ny lalana mandeha any. Tena tsy mandry izany saiko izany ka. Hoay, Tandreo! Dia inona re no ataoko hoe? Velo ah. Tsy... Manina lavitra mitomany betsimety mangina foana tsy miany kio e. Ao izany zanako izany. Fa maika hanao raharanga eneny. Ao moa ny zanako e. Maneno ny telefonina any ambany. Mino fa miandro sao zay fa tsy omeny mama eo mihitsy resaka. Allô? Ie, izy aty tompoko. Hay raha Samy. Fa inona ny vaovao e? Ary miandry angaty eo ny tsy izy no miantso e. Ie. Fa maninona tsara? Nisy accident? Miandry ty a. Miandry ny zanako e. Andriamanitra. Miandry. Tomany mama. Fa misy inona? Mama, fa misy inona? Tia. Fa iza le niantsika e? Tokany aiko e. Fa nahoana loatra ry Andriamanitra. Mama, fa misy inona ary mama? Miandry a. Miangavy anao are. Fala zao moa hoe fananiny miandry. Maty ny zanako e. Maty ny zanako ano ianao. Lantra. Hatramin'ny nanambadianao olona ratsy vitany. Ratsy nanambadianao ny zanako tsy maty e. Tsy vanina. Maty ve miandry? Tsy mino an'izany a. Andriamanitra. Dia sady nandady ranotrano any ny gogoko ny tomaly. Miantso ny anarany miandry. Sy ny raha mamasena taony tsony. Miandry. Lozanao tokoa ve izay mianaka? Tsia. Fa maninona. Fa naninona ondry mama? Narary ve ony isa naninona? Ny anjeran'ny esafôdazy ony izy e. Raha pitsoriva hono tonga ty ny razany. Tsia. Miandry. Dia maty koa ve? Dia tsy ho hitanay intsony ve? Very izay mianaka. Nanomboka teo dia
Ny dia mahatrano tao mama ary tsy mipoitra mihitsy izy ny hariva tontolo iny. Tamin'ny volovotona alahelo kosa no nanaovako raharaha tao an-trano. Toy ny nandeha ho azy satria toy ny nanonofy aho ary ny tsy tapaka ny ranomasoko. No maraina gaga fa tony be mama nidina avy any. Ny akanjo toy ny andeha hivoaka izy. Dia neritreritra hoe hitsena razana angamba. Narosoko ny sakafo maraina dia samy nihinana tendromolotra ihany. Farany dia napetraka ny sotro fa tsy nisy nalatsakanina. Dia nitsanga mama ary hoy izy tamiko. Miomana fa andeha hivoaka sika e. Eny tompoko. Aleo aloha hisolaka anjo vetivety dia ampisakafo any avitra. Za andeha hamoaka ny fiara fa miandry anareo an-tokotany aho. Fa andeha hitsena ny razana angatsika. Tinga ny fiasan'ny miandry. Tsy miteny mama fa mety tanteraka ny endriny. Hoay zary izay fa toa efa ela ihany izay nandehanana izay. Izay fanajano fiara. Aty amin'ny toerana manginkina aty ary ve no hitsena razana izay. Eny mama fa nidina. Midina ianao? Eny tompoko. Fa toa finitra be mama. Eto aty aloha raisiko ny zazakely. Ty ary. Zao ny izy a? Eny tompoko. Ity misy vola ataonao saran-dalana dia mandehana mody any aminareo. Fa tsy mazava aminao anga zany teniko zany sa ianao marenina. Ity ho an'ny frais a dia mandehana ianao mody. Tsy misy nizaniza rahanao intsony ity. Miandry efa maty. Za tsy miranao. Mama, fa tena hoana loatra re. Tsy mamanao zany ahy aza manononona zany teny zany intsony eto amiko e. Ny ahy zanako a efa maty. Renao zany maty. Ka tsy hitako nge ny lalana mody any aminay tompoko. Tsy te lalana zany a. Tadiavo. Za verina mody any an-trano. Ho avy eo ny razana raha riva. Ento manaraka anao re ahy e. Tsy manina sy anaovanao hafa. Mba avelao ahy tsery masy farany any miandry sy andevina azy. Tahin'Andriamanitra renao. Sanatry. Tsy avelako anatrika an'izany akory ianao. Andray. Mbola tsy mazava aminao ihany ve fa noho ianao no nahafaty anjanako e. Raha tsy nandeha tany Manakary izy tsy maty. Nefa tsy maintsy satria efa tsy nandeha tamin'ny torotokony andehanany tany Tôlanaro izy fa nilozany ny ambina anao. Ianao no nataony vain-doraha. Ianao no toy ny Andriamanitra faharoa taminy. Fa za reniny tsy nasiany vidiny. Tsy te hamonanao satria raha miverina any ianao tsy maintsy taperiko faty ny ainao. Mandehana ianao mody fa lasa e. Ary hoentinao aizany zana? Zanako rery nge fa zanako miandry koa e. Noho zany ananako fahefana tanteraka. Ity ny solony miandry. Tsy fantatrao nga zany? Tsy maintsy hoe si lehilaviko reny faladianao e. Ento aty reny zanako tompoko. Tsy meko Ary mba ery fa za mando arika ataonao so dakako tsy ngidiny ery Zaza mbola minono angaity. Tsy voatery nononao ihany no haniny voavely izy raha matoty Tsy haiko angany manome biberon azy. Ary melay karaka atao anaty karaka fa maika e. Iavitra. Zanako inona? Zanako e. Iavitra. Mavo miantso angaramse? Fa taiza ianao zany ka? Ka nanasa lamba tsy amin'ny bassin atsy atompoko. Efa matory zany miranto? Ie, efa matory izy. Dia mba manararoatra amin'le lamba ao satria raha zafy le manam-pahoriana dia tsy afaka nasa sy pasika aloha atoatoko. Eny sahirakirana tokoa aloha tsika mandra-pivelona. Tsy maintsy vonjenao daholo zany zao ny aty sy ny roko. Zay aloha fa andeha asa Eny Ramse
fa lasinga PDG fa miomany lisany ary ay solobe teo io izy fa andraso aloha fa inona indray ty andraso aloha ahy sura vela fa tsy misy olona tsony ohatranao ohatray le aza efa hoe mavy no ao ka ary tena taloha tato ve le sady tsy alalan'izany tsy misy mpanampy afa-tsy ao ary variana manasalamba ry ambadika arifa efa koboko teo nge PDG indray tsy manambady fa efa mativady de aiza le zaza matory ao ambony ao de aona tsara zany mipaika avy reno aloha ay ino iara manatony alatyra solobe zao fanehany zay zomba mianky amin'ny tamboho avy aty atsimotrano de mitotona tsilay meo amin'ny gazon elary solobe mandritra an'izany miandry eo akaiky ny daba nandositra raha vao tonga izay de ahoana rehefa tonga ny tanàna ao tsika amin'sammy avy eo amin'ny varavarakely ndakozia sika ro lahy miditra de mivo de mivoaka mahazo ny lalatsara ka za tonga de miakatra any ambony fela miandry eo ambody tohatra mijery an'izay olona miditra eo vao mipodra vany zany mafy de tonga de daroako amin'ny tika baity ny lohany atao fotsiny izay atorana azy so tonga de amboariny latanteraka eo tandre amboa eny sura letsy ay lasa zao hoe tafity fitsika zure ary tairo le baraminy ty ary ary ao anaovako azy zay fa mivoaka za zany no miditra aloha de manaraka ela zay ary andao aty sofa ny vony danadana ny varavarany lakozia tia ny tohatra miakatra any ambony elahy eto mitapify okay ato ny hevitra le zaza io efa mbola matory be ary aloha asiny an'ity so taitra tapika hoe zay de bataina moramora andao akirikala kely raha manaiky mora ny fepetra omena dadandria tsy ho ela de averina ody ato ndry iny za tsito fa tamy miaraka amin'le zaza kely andao lesy ela no mivoaka aloha ary to tena mbola tsy taitra mihitsy izany fa ahoana le aza efa haiko lesy mifanaovana azy fa lasa ela de aza be fanontaniana io iny ary raiso zay ary zandray miakatra eo amin'ny tamboho de ela manolotra tandremy fa ambonimbony ihany io iny ary voaray ve zokay voaraiko fa mekary ala omeko any solobe izy de midiny tsika zay ary lasa zao solobe avelo maingana ny fiara vita ihany la le lamba be dia be teo ary mba endry kosa kala kely fa tao tsy henoko mitomaniko sa mbola matory foana ve andrasa aloha ejerena ndry ary ohatro misy vovoka ngeza ny tohatra izany nefa efa mifaiko tsara fa vovoka ahoana koa ary tony miranto ary to tsy eo ambony fandriana fanakaiza sa veny nijery atao mba mifandriana ato hoe tena tsy ato fanakaiza re le zaza Andriamanitro zaza mbola tsy mandady akory iny miranto Allô, mavo misy inona tsy hita miranto ramose ahoana tsara sa le avy nanasa lamba tany ambadika tany de niditra tato an-trano de tsy tato any efitrano misy azy miranto efa nitetavoka traisatraisa fa andraso fa ho avy any zao de zao ary fa ahoana ry mavo fa nakaiza ny zanako mifona re ramose nakaiza tsy hita ho miranto Andriamanitro Andriamanitro fa nakaiza re ny zanako
fa taiza izy ry mavo raha teo ampandriana teo ihany fa tsy fantatro hoe dia tsy renao nytomany akory ve izy sy tompoko ramosea ohatra nisy olona niditra nge tato an-trano e fa ahoana nilazanao an'izany ka ka reny diana vovoka amin'ny tohatra ireny tsy re nefa ohatra misy dia kiraro hafahafa nefa nitohatra aza vao nidioviko be ankioko marina tokoa zany ary makaty an-dakozia inge izy zany mivony tanatana amin'ny varavaran-dakozia nefa nidiko tsara koa io tena nisy nanapitsiko ty varavarakely ty marina vera misea fa ianao very mavo dia tena tsy nahininina mihitsy aloha nisy nakatato ny zanako e andrasy fa iantson'ny inspektera Rafidy aloha ary io le varavarakely mipitsihana inspektera tena very ny zanako e inspektera very ho any zanako mitome aloha ianao monsieur Gabriel ka very kosa ny zanako e eo ijereko azy io io niterena tamin'ny vy-paramina angamba ty varavarakely ty ka teo nge zany nidirany dia niakatra tany ambony naka an'ilay zazakely izy avy eo e tsy maintsy zay fa taiza mademoiselle mafy tamin'izany nasa lamba tany ambadika tany atompoko andraso hoe jerena ny eo atoko tany ambadika eo monsieur Gabriel misy diana kiraro maromaro reto ambany varavarakely reto monsieur Gabriel zany nidika fa tsy ray izy fa betsaka niditra tato farafaratsy ny rory zareo zany ve inspektera zay mihitsy ary teto amin'ny gazon teto izy nitsambikiny jereo mibozaka zany hoe avy teto amin'ny tamboho teto izy zany ny ohatra mba azonao amarinina kely ve brigadier azafady eny inspekteur ahoana brigadier misy zavatra hitanao tena misy dia kiraro maromaro mihitsy eto ambony tamboho ato ary tapatapaka sy ny lefitra avokoa ny ratsaka azo ato ambadika ato monsieur l'inspecteur mazava zany ary mino fa efa nisy fiarany andro koa tato ambadika tato nitondra ny zareo nandositra ary namany koa zay olona telo izy ireo zany na efatra nanao an'izao asaratsy zao dia inona atao zany inspektera vonjero ny zanako hoe atao izay ahitana azy re andao aloha sika hiditra ao an-trano e nientana tato an-trano ve tsy nisy banga tsy misy aloha naray azy inspektera donc akakeriny zanako mihitsy zany ny teo anatin'ndiandry zareo tena kidinapinina ve zany ny inspektera sa kidinapinina mazava ho azy andre matota le dia ina re zany no atao hoe tena mivadika mihitsy ny loka inspektera le tokony haiko inona no atao inspektera ohatra ny mieneny fotsiny aloha tsy maintsy antso anao ry zareo hitako volabe aminao e mba ho takalony ainy zanako ao toy ny fanaon'ireny olona reny ma zany ka raha mba izay moa ka ninona fa ny atahorako nge raha sanatria nitaireryandriamanitro mino afa tsy sahy kasika any an-janako ao izy andre matota lea asako mandra-pahatonga amin'ny fotoana ifanakalozana ka eo no andrasantsika azy io koa nefa ny mila fitandremana be mba tsy ho voafitaka zany hoe ahoana inspektera fa ohatrany tsy azoko andraso fa ho zavaikanao miandarany eny any zany e fa ny finday anao aloha zao tsy maintsy ataony surekoty na ny any am-piasany zany na ny any an-trano alohan'ny antsondro zareo karakarao izay brigadier eny inspekteur ary ahoana moa inspektera no alalany zareo ny laran'ny telefoniko retraka monsieur Gabriel tsy maintsy efa naka ny renseignement momba anao rehetra izy vao nanao an'izao action zao e hatramin'ny atsipirian'ny plan an-tranonao zaho aza mieritreritra hoe olona efa mpifanerasera aminao matetika le izy ka dia anytananao hoe izy avy moa nipiditra ato aminao ato zany hoe betsaka aloha ny olona miditra ato inspektera na ny fianakaviako na ny tompoko vavadiko na ny sasatsasany amin'ireo mpiara-miasa amiko alaiko daholo mantsy ny lisitra izy ireo sy ny fandaharam-potoanan'izy ireo tsirairay avy androany tolakandro fa ny mpanampy ve tsy misy afa-tsy mademoiselle mavy ihany misy anankiray i Razafy mpanasa lamba sy mipasika izy fa tsy niasa aloha zay roa andro fa zay hoe maty zay ny ravaviniko mety fantsifinjavatra vava koa zany vila lehibe ny tranonao andre matotali generaly azo lazaina fa tokatokana ihany satria ireo vila hafa manodidina azy mifefy tamboho avy daholo ary tsy de mifanolo-bodirindrina akaiky aminy
misarika mpangalatra noho izany ka tokony andray fepetra ihany ianao akagardien farafaratsy no namany mademoiselle Mave. Inona no vitan'irery raha sanatria ka jiolamo tapedina no tonga manafika eto amin'ny fotoana tsy mahay eto anao? Marina aloha zany inspekteur. Za koa nge aloha efa nieritreritra an'izany mihitsy ary efa eo an-dalam-pikaroana azy. Nisy gardien ihany nge tato taloha fa niala izy. Izy zany Andriamato Tale? Tsy hito zay no anarany. Raha tsy toina Basile. Efa ela ve izy no niala? 2 volana teo angamba zay. Fa inona ny antony nialany? Sa nifamalina sa nisy tsy nifanarahana? Nifanaraka tsara mihitsy zay hatramin'izay 2 taona niasany teto zay ka. Fa vao maty kelikely madama dia niala izy ko. Nilaza koa izy fa nahita asa hafa hony. Tsy eto an-drenivohitra fa any am-province any. Tiako aloha milaza aminao Andriamato Tale fa miahiahy azy tompon'andraikitra voalohany amin'izao raharaha zao aho. Fa ahoana inspekteur? Olona kaiky tena mahafantatra ny fiainanareo mantsy zany olona zany. Mahafantatra tsara ny ora fandehananao miasa. Iza koa no mahita na efa nitapify tany ambadika tany azy izy nitsikiloka. Mety nahatsikaritra fa nanasa lamba ry ambadika ry mademoiselle Mave matoy izy sa niditra. Mety ho marina ihany aloha zany teninao zany inspekteur nefa tsiko ve dia vitan'izany? Nahoana moa e? Mila mombamomba an'izany olona zany Andriamato Tale. Eny ary inspekteur, andraso fa omeko anao ary. Tena tsy mahatombo ny ty Ramose fa mihodinkodiny ranotrano sady manifikify dono misafoloha. Andriamanitro, ataovy mba hita re izay zasy e. Misy olona zany ambavady zany fa mba jereo e. Tsokoloha ve aloha vao mamoa Eny Ramose Mama. Gabriel, fa inona zany vaovao raty zany? Very ny zanako ry mama. Nisy nakakeriny tato an-trano tato e. Andriamanitro, ny ranto kely. Fa tamin'ny firy izy no very? Ary tamin'ny fomba ahoana? Tamin'ny 2 sasany tolakandro teo eo ny. Azao nefa efa amin'ny 4 dia mbola tsy misy vaovao foana ve? Andriamanitro. Tsy misy e. Miandry antso aho zao araka ny teny inspekteur. Mety antso eo ry zareo nakazo. Efa teo zany ny polisy? Efa teo inspekteur Rafidy. Tena mafy ty ry mama. Azakivy ianao anaka. Mafy. Mahereza trano fa tsy maintsy vita izy e. Manana finoana. Zay angamba ry mama. Allo? Miarabanao Andriamato Tale. Fa izy zao e. Eto ampelantanana izy zanako Andriamato Tale. Zaza mahafatifaty Avereno aingana zao de zao zanako olona tsy valarinareo. Kalma ihany ianao Andriamato Tale. Averina isoma tsara aminao tsy misy anombinana ny zanako raha toka malinay ka tsaka ny sy andavany fepetra omenay ianao. Olona tsy vanina sady tsy matahotra an'Andriamanitra nareo e. Zaza vao 7 volana ve de ataonareo an'izany Ka anaiky satsy anaiky ianao fa tapahanay ny fifandraisana Andriamato Tale. Eny ary veloma ianao. Andrasa aloha e. Fa inona ny tadiavinareo 70 tapitrisa ariary. Vorio eo ataovy ao anaty valizy miantona tsara de atoranao ny toerana nanaovantsika fifanankalozana rapitso. Tsy vitanao moa de efa papay zany e. Nefa ataoko fa tsy ho voavidin'izany akory ny anjanakao e. Farany tandre milaza ny amin'ny polisy fa tsy ho hitanao mandrakizay tsony ny zanakao. Andraso aloha e. Ahoana moa mba ahafantarako fa mbola tena nitapahany marina. Fa ahoana ho Gabriel? 70 tapitrisa ariary ny tadiaviny ry mama. Tsy maninona raha izany navitra ny ranto e. Ampiko ianao andovola. Tsy ry mama. Ianao manano teny indray ve no andrasako anampy amin'izany? Maninona moa? Alohako ny vola saingy ahoana moa zany no afantarako fa mbola velona ary salama soma tsara tokoa le zanako andry mama. Zay nge ny saika anytaniko teo nefa nitapahany moa zany ny fifandraisanako. Matoko ianao an'Andriamanitra fa aza mamofo ohatran'io ry Gabriel. Ka tena mafy nge ry mama e. Raha ofiana nefa hono no ilana an'le vola. Rapitso hony e. Dia aiza ny toerana nomezana azy ka? Indray aloha mbola tsy nilazainy fa nilaza mbola iantso ry zareo.
Zay angamba fa raisaingana ry Gabriel. Tsy izy tika I inspecteur Rafidy. Allô, efa niantso teo le olona inspecteur. Reny tsara ny Andriamatotalea ka zao nataonao Fru I vola tedaviny io de ataovy tsara anaty valizy de miandro ny toy isika fa io no amandry atsika azy. Laza nefa izy fa raha miteny amin'ny polisy ny de tsy ho hitako tsony ingeny zanako inspecteur. Fomba ny mpanao kidina pinina rehetra zany fa aza matahotra ianao Andriamatotalea, ainay ny manao azy. Tsy ho vavahanao samy rery koa zany zavatra zany tsinonako. Eny ary inspecteur. Zay fa zay koa miezaka mamantatra ny toerana ny ville antso teo Eny ary inspecteur. Courage Gabriel, tonga bariana any antranonao any zahay sy brigadier. Ok ary. Azafady tompoko, sao dia mba hitanao ireny lalana makany Mahistany Izay rehetra anontaniako mandahy tsy mahalala ny sany avokoa. Ny sasany aza angamba dia mihevitra ho adala amin'irenireny. Tena kivy ahy Andriamanitra, ampio ahy. Tsy matory ny antranon'olona amin'izay tanàna lalovako fa mandry ny atsara rehetra eny. Lalana makany an-tanàn-dehibe aza tsy hitako akory. Tena efa mahatsiaro reraka. Dada, raha mba fantatrao mantsy ny mahazo an'ity zanakao. Very dada, very rety an-tanin'olona. Toa efa mba mety tsara kosa ny fahitako any Dadandry ny vatana ny tsara fa ny saina mbola marisarisa anako. Ndry mangoraka ny tilana dia tsy ireo ngefa fotsy sasaka vetivety toy ny volony. Manatanjatsaina fotsiny sisa ny fijeriko azy. Ka zao hoe amboary ny saina Dadandry ka ho aiza ny tsy anamboatra saina moa anaka fa ho lasa dala eto ve? Apetrako amin'Andriamanitra fotsiny sisa izay mahazo an'ilay vavitokako any. Zay indrindra, samy mivavaka ho azy sika. Ain'Andriamanitra nge ny zavatra rehetra fa anatitra an'ilay varinao ny tontoko Ohatray, ary tao na fotsy ray spika be sahady. Misaotra indrindra anako. Tsy misy fisaolana ary Dadandry dia minana finaritra zay fa lasa. Eny anako. Manahoana ianao inspecteur? Manahoana ianao Andriamatotalea? Manahoana i Madame Luciane? Mbola tsy nisy ny antso ve? Mbola tsy nisy aloha inspecteur. Ny vola nefa ve vao Efty anaty valizy ity inspecteur. Tsara zany. Dia zao ino tompoko? Tsy maintsy hanondro toerana manginanao izy anaovanareo mifanakalozana. Dia mandeha ianao sy ny vola ao anaty fiara. Zay manaraka avy ato aoriana satria oretsika eo ny teniny. Hodidinay ny toerana anaovana mifanakalozana rehefa azonay antoka fa tonga eo tokory zareo. Ino inspecteur ary? Ianao aza matahotra. Tsy maintsy mba hampandritranantsika tsara nefa dia asianay ny tiana anaty vozon'akanjonao any. Ino ty? Tsy zavatra mipipiky tianao vataranay izay toerana misy anao raha sanatria tapaka amin'ny fifandraisana. Zay ino ary inspecteur? Miandriandry zany sika zao manondro amin'ny folo maraina ny famantaranandro. Ampio re zay Andriamanitra. Ampio sy areo koa miranto kely eo ampelantanan'ireo tsy matahotodo ireo. Atsoy amin'izay rangahy le olona fa nananana tsy mety mangina mihitsy ty sipakely ty fangatsy miangisany azy le ronosy pisiki. Sy efa momena fa tsy mety zatra mikady sakafo avo lenta angamba nytony zanaky ny mpanany tonko. Vonona ve ny filisany? Vonona zay rangahy? Ay, oka iary.
aza dimy mitoromarika tsy entina aloha ny zaza fa afitsakary amin'ny trano kely mandindrina ry mihina mantsy fa tsy maintsy isy fandrika zao zavatra zao fa sika koa ampifediny zany mihitsy tiako any izy rehefa aveo fa tsy ole deba aloha mibandy koa efa maiky andray saosy sady tsy napatorian'ilay kialakely ty mihitsy alina koa zay andray Matotalea izy ve io valaharana saingy mino aloha fa izy inspektera aloha androany amin'ray ora atoandro tsy diso lanam-pirenena fahaefatra afaka 20 kilometatra misy tetezana eo vao afaka ny tetezana de misy lalatany secondaire mitsofoka mianatsimo amin'ny 10 kilometatra eo de mahita tany malalaka io zay miandry anao sy ny vola Andray Matotalea zanako salama velony zanako tiako hoe ny feony aloha miranto tsy ny zanako zay renao zay am'ray atandro Andray Matotalea tsy ataoko vita mora kosa raha maninona ny zanako tsy amialako ilisany tsy efa mitapahany fifandraisany Matotalea miomany sika satria lavidavitra ihany le toerana sady dezaka raha nolazainy teo ny antrano zala vetivety zay de miaraka aminao vateorina mahereza Andray Matotalea aza matahotra anao fa tsy maintsy voasambotra tsika reny zay lasa ny antso mihina fa efa mialana izy ka ianao tsara elary zomba manatitra n'le zazany amin'ny trano kely hitatsika iny tokony 70 minitra alohan'ny tsy ahatongavany eto izay sy solobe kosa miandry eto avy manatitra n'le zaza lahy tsy miverina eto aloha fa mitsikulery amin'le avoana mahatazana ny jerentsika iry satria raha sanatry misy mpiramanaraka an'le ry na izy rery tonga de mifampilaza aminay ela ao tsara ve ao tsara ka fa aza matahotra aloha nareo hoe nibandiko nge fa zatrady ty le lalana secondaire mitsofoka manaraka ny 10 kilometatra teo zany ndaso aloha iantsan'ny inspektera allo inspektera Rafidy efa mitsofoka amin'le lalatany azy zao ka zay koa efa taorinanao ato fa aza matahotra anao vao tonga tsy lavitra le tany malalaka de efa hodidin'ny zalany toerana fa aza taitaitra fa kalma fotsiny anao iny ary inspektera tsy androko zay eonako amin'ny zanako zany ka engany ka tsy aninona izy Andriamanitra tena lanaka tsy fantatro tsony de toerana misy aty fa mangina be efa firy andro zay mandehanako matory anaty ala foana nona sady manabanga an'le vola atao sarandalana andro hita ihany lalana mody sy ny fiara makany ny tongotra efa maratra be daholo mipodrano ny ditongotra Andriamanitra tena kivy ahy to tsy ho hitako tsony dada sy ny tanindrazako tsy ho hitako tsony iny fa misy fiara fotsifotsy miala katikata Radio Don Bosco ino fa PDG iny miaraka amin'ny vola be tsy hoela de hipotra eo amin'ny tany malalaka fa andro asa loko bona tsara hoe ohatrany tsy misy pirana manaraka azy ka
mahazo mandrivony voaty laratrito mandeha ho azo ohatry ny karatry ny avy ty. Tsy hitako tsoniko izay tokony havelomako. Mivadiko maty nandao ahy. Ny zanako ny esorina tetỳ amiko. Tsy fantatro na ho hitako tsoniko na tsy. Inona tsoa izany ny amiko e. Tsy aleoko ve maty koa e. Ty kosa eto ny fiara ny talefa tonga ara-potoana ka asure ary aleo aloha molo tsy potra. Ty izany le tany malalaka ny lazain'ireo jolahy. Izany no janoko ny fiara. Aveza nefa tony tsy mahita olona na iray aza. Efa ao very zalahy brigadier. Efa reny daholo inspektera. Nandeha tongotra fa ny fiara navelaria lavidavitra ary. Tonga dia asay vodiny ny toerana. Andraso hoe ohatrany nahita alokano tsorika teo anelanelany azy teko. Sany masoko ve no mandroa e. Iny koa eny misy anankiray le aza. De iny marina tsy tena polisy nama. Polisy reny. Loza fa voadidina polisy ny toerana. Aleo aloha atsondro raha tsito ka aiza ny finday teo. Ay nakaiza e. Ty afa tonga fa aizanareo e. Iny fa nisy ray mipotra manao bolozo mainty saritara tanapasy. De iny koa fa nisy anankiray avaorina misaritava sy mitana fitaova-be tenotra anazy teo. Aiza ny zanako e. Tairo aloha vola e. Ty amiko ty mivolanareo fa avoay aloha ny zanako ho hita masoko e. Ay atsy-pazy makaty ny valizy de omeko ny zanaka ao e. Fa aiza izy e. Aiza sy matory ao anaty fiara ao ambadika ao izy e. Iny ary ny volanareo e. Iny e. Aleko maty. Andeha amony tena hitsambikiny ato amin'ity antsany ty aho. Sady izay angamba ny mety amiko. Mifona Andriamanitra eo. Asa manome tsiny ahy ianao. Ray so valizy io de sokoafy ara-mariny tsara ary leria. Tsy eto le finday ndoza. Ary aloha tsonainga andratsito barakay fa nijabaka ko. Rehefa vola daholo fa tsy misy gazety dio tsara amin'izay valizy a. Fa iverinareo olona tsy valara ohatranareo angano ho silokanareo ka. Omeo any zanako e. Omeo a. Ifa voarainy jalany vola inspektera. Fa tandremo tsy misy mitifitra aloha raha tsy efa azo ny zaly. Aiza ny zanako e. Efa azonareo ny vola fa aiza ny zanako. Le dia iza koa ary zany. Ay tena sombaty. Fa misy inonareo. Allo. Ialao tany fa feno prano tanàna. Sovany lary PDG ampamatika e. Ino tatazo e. Tena voatifitra monsieur Gabriel inspekteur. Aza misy metrika. Polisy. Alatsao mibasy fa voadidiny nareo Sisy ho azonareo zany eto hoe. Ino koa ary tatazo e. Inspekteur. Le zanako e. Ny zanako. Ataovy samy velona fa le zaza mbola any Tena ny firindrena matsika ihany ireo jalahy inspekteur. Sady mamely ny manao tazo dorotra mantsy jalahy e. Ohatra nisy polisy voaza. Inona izany? Ohatra ny misy zavatra mikorotana sy midoboka be ao antsinananao. Aleo ahy aletoka. Aleo ahy nintsy azakazaka ty anaty alakinina varatra ty aloha fa toa mampatahotra izy izany. Teo dia nandositra lavitra tokoa. Raiky tahotra tampoka. Lesa saika amony tena hitsambikina tao anaty antsana iny. Noho ny efa lasa lavidavitra dia ary andraso eto anao akaina. Ary inona le zavatra teo? Sady ohatry ny nandre olona mikikika ne ataoriana le nidobodoboka be ny sesisesy be. Mivoaka n'ity toerana ity mihitsy ny mety ka na ho aiza aloha. Oe, fa misofoko ary ve no mamita kasa.
Misy feonjazakely mitomany zany. Tena zaza mitomany mihitsy ka. Hiavitra. Aiza izy zany? Oay, ohatry ny hoe afaty ao ambadika ato. Andraso hoe oay, fa toa misy trano kely tafo bozaka io. Trano natao tamin'ny ratsan-kazo kely madinika. Ary avy eo zany feonjaza mitomany zany. Alefa jereko. Tsy avitra ka. Zazakely hafa. Ndry fa maninona rery ato ianao? Aiza ny mamanao? Gaga be izy mijery aho. Ary eo aloha raisiko hoe avy are. Avy ary asa mitomany tsony fa misy olon-dratsy mitobotoboka be nge so dia enina eo. Vondraisiko dia nankina le zaza sady nompanjininy tsara. Vavy kely le izy. Efa lehibe kokoa no hiavitra. Gaga nijery azy satria raha ny fitafy sy ny paoziny dia tsy zanaka tatsaha velively le zaza. Sady manimanitra kely ny volony. Nofiniko teo atratrako izy. Na zanak'izy ndry dia efa nataon'Andriamanitra ho hitako ka hoentiko. Ety manodidina ety raha teo tsy misy tanàna tazako mihitsy. Ary andaotsika andeha ndro mitsika amiko izy. Raha mba fantatr'Andriamanitra fa le tena naloko ny kipoko nafoko. Eo ary fa tsy tomany ahy. Andaotsika hiala eto. Madama, iny tamindra amse? Aiza ry mavo. Za efa tena mitaintaina fa ny andro efa riva bioko. Gabriela, aiza ny zazakely? Tsy, nanino miranto? Toa nentina miverina fotsiny ty valizy misy vola. Tsy hita miranto ry mama. Fa tsy hita ahoany? Efa tapitra nataon'ny polisy avao ny ala ray manontolo fa tsy hita ny zanako e. Fa reo jiolahy? Reo jiolahy maty voatifitra ny roa dia indray mbola any amin'ny hopitaly any. Tsy fantatra koa na maty na velona. Telo zany zareo? Telo. Nanohitra ny tifitra vary araka izy ireo sady nandositra raha vao fantany fa voadidina polisy. Nanao viveriny any. Anika nisy polisy roa naratra koa voan'ny balan'izy ireo dia zay ny antony tifiran'ireo ekipan'ny inspektera azy ireo. Andriamanitro, tsy hita ny zaza. Tsy hita izay nanaovany any miranto ry mama. Fa tsy nentiny zany? Tsy nentiny teo hoe lainga fotsiny le ao anaty fiara ao ambadika ao. Dia aiza fotsiny hono? Dia noeritreretin'ny inspektera hoe nisy namany zareo anankiray. Komplice nametrahany an'ilay zaza tany ka tsy apotra mihitsy aloha raha tsy hoe efa azon-jareo antoka tsara fa ny sécurité zareo. Iny zaza iny zany no hoe antoko ny ainy. Kanjo ka tsy tokony tifirana nge zany reo jiolahy raha zany. Reo raha mihitsy. Eny, tokony hoe natao sambobelona. Ny inspektera zany tezitra be tamin'ireo ekipany nefa atahoana moa efa zay ny vitako. Dia ahoana zany Gabriela? Aiza nahitana amin'ny rambosiko? Ka le maratra any amin'ny hopitaly nge sisa zany ny fanantenana hoe azo anontaniny. Raha velona soma tsara koa fa izy aloha efa tena rotiky ny baly. Fa manino ianao anaka? Maratra ako, voatifitra. Maratra? Eno aza matahotra anao fa nandalo teo amin'ny sandoko fotsiny baly. Io mibandy be io. Efa avy nanao passement io vao noditra taty. Mama. Ahoana? Ka tsy tonge ny ray tamin'ireo jiolahy reo. Ahoana tsara? Zany. Tsito? Le gardientsika tato taloha. Andriamanitro. Zany. Fa alozininy ty.
nefa nie dia natao tsara fitondra ery izy tato e. Ka zay ngeo sady tsy ady tsy nifanjitra fa izy no niala taminahany. Ka zany olona rehefa tsy mena mivadikako. Tena enjana indray zany aleo aloha andeha torokely ry mama ka ndana misy ny alohanao miakatra mihevitra izay atao e. Andriamanitro, mba tahiry ilay sombiny any kely iny any. Nomeko nono izy teny tsetsa. Nono kokoa moa tonga tena andotsy be. Iza reno ataoko anarandry e? Natolotra? Nekena? Sa nomena? Aleo atao hoe nomeny. Mba fantatry indri moa fa saika hamono tena no nahita ndry. Namoy fo mafy tamin'le sanako sy le fatiko maty amantsy. Nefa raha maty teo dia iza moa no taizandry? Tso miresaka izy dia meko sady mandinika tsara. Mba zanak'izy ary ndry. Ary inona nataondry tao anaty ala tao? Tena mampalahelo izay le renindry fa mety mitaintaina. Dia inona no ataontsika roa? Aleo rangahy anontany izay fiara makany Antananarivo dia aleo miakatra any sao dia lany ny biby aty. Sady ndray koa mety mila dite sy mofo fa tsy mahavoky andry ny nonoko. Izany nomena ndringa solo ny avitra kely. Dia ahoana inspektera, nanahoana le olona tany amin'ny hopitaly? Za zao voasaika ho any aminao mihitsy. Maty le olona monsieur Gabriel. Maty anke maraina. Andriamanitro. Atray rery lanitro. Rakotomanana Jean Baptiste tsona hoe Jean Ba, zay ny anarany. Tany an-trano finenana zay teo fa efa ela hono izy tsy mipetraka tany tsony. Ary ny tranon'ireo jiolahy roa itsito sy le namany. Na le tsito na le hoe solobe dia samy tsy misy mipetraka any an-tranony fa miray trano izy telo lareo e. Ary efa andeha anjiolona mpangalatra mihitsy. Jereo reny fidinana entiny reny. Dia inona zany natao inspektera? Tena tita ve zany ilay zanakay e? Zavatra tao aloha zao dia aparitaka ny sarin'ilay zaza e. Toreny fanao rehefa misy azavery reny. Amin'ny alalan'ny gazety? Amin'ny gazety dia sady manao famplazana amin'ny onjam-peo koa. Izay alany anina ihany iverina amin'ilay toerana aloha hanitatra ny fikarohana. Ndreo mba misy nahatsikahatra ihany ilay zaza na le jiolana manasareo nitondra azy. Ay, eny ary inspektera. Ataoko zao avy hatrany zany e. Tonga eto Antananarivo tsika. Ny zavatra toa voalohany indrindra aloha izany dia mividy lamba hipampiana ndry fa ndry mantsy efa somary mavesatra ihany. Dia hividianana satroka lamba kely koa fa mahay andro ny loha. Avy eo dia mividy dite sy mofomamy ho andry fa nono ndry. Dia inona moa izany fa efa banga ilay vola saika atao sarandalana fa dia efa tavela tia. Dia asa izay hafaranaka efa apetraka amin'Andriamanitra. Mety angamba dia mitady asa e. Sasa lamba ohatra. Dia tsika sindry moa izany aiza no atory. Mafy tia Andriamanitra. Tonga eto amin'ilay toerantsika brigadier. Aseva miparitaka aloha zalahy, miela lavidavitra kokoa. Eny inspekteur.
Za koa kiaroko aty andrefana ty ary. Ala mikitroka daholo ny manodidina ary efa tena faly andry zava mihitsy angamba ty ka any amin'ny ilany azy tsara fa tena mangina ary misy antsana be tsy mihitsy de hoany ve aleo aloha ianavaratra ty ihany ary iny ry tazakori ohatrany misy trano kely vita amin'ny rotsakazo mihitsy ty tranon'ny mpiandry fody sa fiandrasam-borona nefa sady tsy misy tambara ety ny tsy misy rano ary tsy misy vorona andraso hidirana tsy misy na inona ary iny zany fofony zany marina raha tsy reny koa misy ty tongotr'olona samy hafa ndray kelikely de ndray lehibe de potika bisikitsy ny fonony ndretsy aoka tato no nametrahandry zareo an'ilay zaza de netinaiza ono inspektera de mino ve anao fa atao amin'le trano kely zany napetrany le zazaka eny indray matotale eo amin'ny 3 kilometatra any avaratsy le tamin'ny malalaka ny fanjifotsika tamin'le jolany misy an'io trano kely io manimanitra tao anatiny manao raha manitra amin'ny zazakely anga nareo crème bébé eto aty hoe zany mba jereko azafady ay andrasa alaiko vetivety ary tiary le izy inspektera tena zany mihitsy le fofona tena izy andray matotale ay ka ahoana zany atao inspektera efa nanao an'le filazana tamin'ny onjapeo sy le sary tamin'ny gazety anga nareo rendray aloha efa vita daholo ka iny mantsy miparitaka traizatraizaka anaizanaiza misy an'le jolafa efatra ny tondrazana nandositra de tsy maintsy hitan'ny olona ka zay nge zany sisa ny fanantenany manana finoana fa tsy maintsy hitantsika izy ty mba hanao biscuit anankiray tompoko biscuit inona zay ataonao fa le mamy fotsiny fa tsy le masira ty ary misaotra tompoko fa ono azafady so de mba misy asa azoko atao re ato aminareo fa asa inona tadiavinao asa trano zay misy re tsy mifidy fa kilasy mody fotsiny ty inona koa ny asa vitanao amin'ty zanaka ao ambabenao ty nefa tsy maninona io fa endry be ka fa ohatra raha misy de ataoko re mba miangavy re madama fa tena mila volo izay mianaka nanohaninay fotsiny aza midira ry aloha ty eny tompoko ty anatiny aty mihitsy aloha vetivety reto misy lamba tokony ho sasana maromaro ihany fa asa raha ho vitanao daholo vitako re tompoko ay mandeha anary sasao ry ananindrimy basin andrasa angalako savony vetivety ianao eny tompoko ty savony de ataovy madio tsara matoko isy ianao madama de eto mitady eto no fa sady mibaby ve ianao no anasa nefa tsy maninona ka tsy andreraka anao ve zany raha matoa zaza bolangina be io tsy efa fito volana efa mahay mipetraka io fa ty ary enao koa de sahirana tsy maninona fa zao izy de eo mba milalao iza ny anarany io ke nomena fotsy kely ery ty iziko ohatran'io ngandrainy endry tsara ndry fa manasa lambiny eny nsereo fa za ndray no mehezany iza ny anaran'io nenindry io velona anarako ary maratra be nge zany tongotra zany avy nandeha tongotra lavitra be zay mianaka ay ve zay ary fa andeha hivarotra aloha azonao atsoinao hoe madamo Fanja eny madamo vita le lamba tompoko
Sahady ve? Andrasa ro efa jereko vetivety. Ay, tena vita tokoa. Sady vita madio tsara daholo a. Fa ianao zany efa zatra manasa lamba mihitsy. Efa zatra tokoa tany amin'ny mama. Raha vao misy anankiray sendra ratsy kopana na tsy azo azony dia asainy averina sasana daholo izy rehetra. Tokoa izay mama sy ilay zanako. Hiavitra. Mba manahoana re izy ihany? Mba kolokolo mama tsara ohatr'izao ataoko nomeny izao ve? Fa ohatrina hoany karamanao nitovariana be mihitsy ve? Oe, azafady madama. Izay omenao fa tsy maninona. Malahelo be ny fijeriko ny endrik'ity zazavavy ity. Manan'olana ary ve izy? Ty ary misaotra tompoko. Dia zao Eny tompoko. Inona moa androany? Alatsinainy. Amin'ny zoma ve ianao afaka miverina? Afaka ka. Amin'izay indray zany ianao manasy dia tonga avy maraina. Eny madama. Veloma ary ianao dia misaotra betsaka re. Veloma velo tsy misy fisaorana. Tena tsotra sady malala fomba ilay kialakely. Mba aiza ary izy iny no mipetraka ary manambady ve? Adiny kokoa ny nanontany azy ka. Tovavy tena tsara tarehy izy. Nefa dia tena sahirana sy mampalahelo ny fijery azy. Tsy ho hitako tsony angamba ilay zanako ro mama. Tena foka ohatry ny lalaina koa angamba. Aza miteniteny foana ren'oro Gabriel. Ka ndreny nefa maty teo peterana azy ny zanany koa ty very. Foana tanteraka tena mafy mahazo ary mama mariny. Gabriel, atanjao ny saina fa lehilahy anaka. Na izany azy. Za mino fa tsy maintsy mbola hita ihany ny miranto kely. Ka efa herinandro nge izay ry mamy mbola tsisy vaovao foana. Kivy tanteraka iza ny mahalala an'izay mahazo azy ihany zao na marary izy na tsy mihinan-kanina raha atao hoe mbola any izy. Nefa tena maty le zanako ry mama mariny. Gabriel aza miteniteny foana ianao. Miranto aiza reny sombiny aiko tena mamoy fo le zanako lahy. Jereo fa mihamahitsy malatsakanina. Tsy atao eo maso ny fanazaza nge kivy ihany. Tsy te hitomany eo masony fotsiny. Manakina fo amin'Andriamanitra anaka dia mivavaha mafy ianao. Zaza tsy manatsiny iny, ain'Andriamanitra foana ny mihay azy. Fa andeha hidina aloha. Manahoana ianao madama? Manahoana velo. Ay tongonareo mianaka. Efa napetraka ao am-basa ihany lambo sasana sy ny savony. Efa ao koa tsy? Dia ity mipizika ny mena kely. Misaotra tompoko. Fa hono azafady? Eny madama. Mba misy fanontaniana kely apetrako. Eny tompoko. Tsy manambady moa zany ianao io? Tsy efa maty ny vadiko tompoko. Way, azafady. Efa ela ve? Tsy vao aingana. Atahoana fa maherezy. Dia aiza zany nareo mianaka no mipetraka? Misy raha matoa lehibe izay ihany miaraka amin'ny zafikely ny ray fanasako lamba isaky ny alarobia sy ny sabotsy dia any izay ny matory. Efa misy efitra kely izay no meny atorinay. Ve fa mba misy fanontaniana tiako apetraka aminao koa raha tsy mahadisy tompoko. Lasao fa tsy maninona. Aninona moa ty toerana misy anareo ty? Ay ve, Ambato maro ety. Ay ve. Ary so dia mba hitanao le atao hoe maizitany na ny lalana makany? Maizitany? Tena tsy hitako zany ka. Mbola tsy naharehan'izany anaran-tanàna izany mihitsy. Fa ninona tsara zany? Any ny lalana makany aminay. Any Ambodisany tandrazanay. Vahiny eto Antananarivo aho mantsika mbola tsy mahay izay atsimo sy avaratra eto mihitsy. Ay vary. Eny tompoko. Mandehana aloha sasao ny lamba ary rehefa malalaka tsika miresaka tsara. Eny tompoko.
Madama, mitady anga ianao? Ie, lany menaka fanendasana ka saika vola. Za nefa saika aniraka nao maika ho any an-trano aloha. Ny zavatra saiko alainao man, za man tsy afaka mialeto e. Tsy maninona raha maika fa avy any zany mividy menaka e. Ay, ity ary ny lakile de ity ny sarandalana. Taratasy le izy a. Ao anaty valopy be mavomavo amin'ny tiroaran'le komodiko eo an-topandrinako e. De tonga de le valopy mihitsy nentina ty a. Ie ny tompoko. Tsy efa tadidinao moa ny biso makany? Tadidiko ka. Ay, ity tsarara ny trano a. Ka maninona koa mora any ianao de mitondra menaka e. Satria lalanao mody iny. Tia ny vola de ataovy 2 litra. Ie madama, zay ary fa lasa e. Ndao ary. Raha mba fantatro madama Fantsa mantsy ny tena tantarako marina. Nefa ny marina rehetra tsy volazako. Mbola olana amboniny amiko komandy zao no mba nitiza azy ty rehefa nieritreritra. Mety hitady azy mantsy zao ny reniny. Ny ahy efa tsy vidiny. Ny sorona keriny teto ampelantanako. De ina nataoko? Tena tsy fantatro. Plezazy ty tena lasa ndraiky poaniko. Zakotorako izany aminy. Maninony ndje? Te atory? Ndao ary tsika andeha. Sady vita koa ny lamba. Andao lohaka vola ho madama de hody. Azo ty le taratasy fa andeha hody amin'izay andreo atoandro aty. Mbola hividy menaka kay moa. Aleo tonga dia ary amin'le pizzeria ny vidy e. Eny any tsy nanao indray bisoko. Vita ary le lamba madama. Ay e, dia andeha hody zany ianao zao. Andeha hody kely io fa nitetsy lailay atory tiako. Ty ary ny volanareo 2 kely e. Misaotra madama. Atao ny vita menaka sady misy tsara. Radio Don Bosco. Veloa mary madama. De amin'ny latsinainy indray e. Kay. Azafady tompoko fa tsy hitako ianao de voadonako. Tsy manena ka. Inona ianao zay? Rotra mitovy be amin'ny ranto angely zazakely mibaben'le ramatoa teo e. Marina e. Azafady madama. Fantatrao le ramatoa mibaby zaza mivoaka teo iny? Iza moa zany? Velo ve? Fa ahoana kay? Tsy izany mantsy fa ohatran'ny olona fantatro izy e. Fa fianakavianareo ve sa manasa lamba ato amiko fotsiny izy ka andraso ranga hoe njehako mihitsy a. Tena miranto mihitsy fa tsy mandainga amin'ny masoko ka. Radio Don Bosco. Aiza izy teo? Nakaiza nalehany teo? Tena vahoaka be koa ty an-dalana. Nakaiza re izy teo Andriamanitro? Tena tsy hitako sahady izay nalehany la. Loza koa zany. Tena nataoko. Aleo tonga dia andeha hody aloha e. Dia ilaza amin'ny madama sy Ramse. Fa misy inona? Azo ny taratasy? Ie, ty le izy. Fa misy inona nitosepitra be toy io anao mavo? Dama, aonga Ramse. Ie, vao tonga teo avy any ampiasana izy fa ahoana e? Fa misy inona ondry mama, ha? Misy inona? Tsy mahazano mavo e. Lazao ro mavo a. Miranto e. Miranto a. Miranto ahoana e? Maninona? Hitako e, tena izy mihitsy ne miranto. Taiza de taiza ry mavo a. Taiza ny hitanao ny zanako a. Mbato maro. Andriamanitro. Ka nahoana ny tsy tonga de nentinao e, ha? Tsy tato zay nalehan'le olona. Olona aloha e, olona le olona mibaby azy, le vehivavy. Andraso aloha iantson'ny inspektera ary. Aza vao tsara aloha ry mavo a. Mandra-piantson'ny inspektera. Ahoana ny fomba nahitanao azy? Aza vao hoe? Zao e.
dia izay fa kialakely ohatran'iza ilay izy aloha mbola tanora ihany no fijeriko azy, lava volo fa ohatry ny olona avy any ambanivohitra. Andriamanitra, enganika tena mba miranto zay ka. oka aloha ino ny fiaran'ny inspektera fa tonga ka miomana ary fandehtsika ianao no manoro an'le piserina hitanao azy zany. Eny tompoko. Tonga dia miakara ao anaty fiaranareo mama fa iresaka amin'ny inspektera vetivety ah. Io aloha io le épicerie ramose aleo hijanona eto ny fiara ray zany. aiza ny fiaran'ny inspektera teo efa eo arino hoe efa mijanona koa izy. Ary andao hidina dia tario ny lalana ary mavo andao. Eny ramose olona hividy zavatra daholo ve reto mirondorondo be reto ahoana ny anareo izay tompoko? Inona ny atao anareo? Tsy za madama fa za ihany le teo ankeo iny eny tadidiko ilay nividy menaka iny. Mbola misy entana tsy azo anga? Tsy tompoko, miaraka amin'reto olona reto dia inona zany ny atao anareo azafady? Saika ny tananao ny momba n'ilay zazavavy mibaby zaza hita amin'ny mavo teto ankeo zay madama. Mavo? Izy le nividy menaka teto aminao mavo ny anarany. Ay mo, ka tsy efa nambarako taminy ankeo ve mivelo ny anaran'ny zazavavy iny ary manasa lamba fotsiny nataony ato amiko. Izy nipetraka? Trano indray aloha tsy hitako fa araka ny filazany dia any amin'izany raha matoby fanasany lamba isaky ny alarobia sabotsy izany izy no matory sy mipetraka. Izy io? Tsy nolazainy ihany anara-tanàna Za koa tsy nanontany. Ronao madama ary le zaza ka le zaza hoana le zana ve tianareo antaniny nomena kely izay angany anarano lazaina anao. Eny tompoko fa ahoana rehefa tsy azoko inona ndika izany fanontaniana rehetra zany. Andraso azafady hoe ty ve le zaza jereo tsara nge ty sary te io. Tena izy mihitsy io nomena kely mihitsy io ka mahazavy zany fa mba azonareo lazaina ve ntika an'izao tompoko inona ny tadiavanareo amin'ny velo sy ny zanany avany anganareo. Polisy madama tinkaratro inspekteur Rafidy. Tsy zanany ny zaza iny madama, zaza nangalariny iny. Maninona tsara ve tompoko inomena kely ve? Miranto ny anaran'ny zaza iny fa tsy nomena madama ary tiany rainy. Fa ianao anga tsy mba mamaky gazety mihitsy madama. Ty jereo ty gazety ty efa herinandro mahery ny zaza iny niveriny sy nakakeriny. Eny marina za aloha tsy namaky gazety fa le fanambarana tamin'ny alalan'ny onjam-peno henoko fa tsy napoziko mihitsy ahoana no fomba natongavan'ilay vehivavy teto aminao? Tonga teto izy tamin'ny latsinainy maraina. Tamin'ny firy? Sahabo tamin'ny 7 ora sasany teo. Nividy biscuit ho an'ilay zaza izy. Avy eo dia nanontany sy ny angavy asa tampoka izy fa tsy misy velomana izy nianaka moa. Nangoraka aza satria olona sahirana fijeriko azy. Dia izay nandraisako azy nasa lamba tato amiko. Dia ianao ve zany dia tsy mba manadiady mihitsy fa izay olona tonga dia ampandrosoana trano daholo Tena tsy mba tato anatiko izany aloha Izy tsy mba hoe endrika mataotaotra na hafahafa ny nentiniditra teto fa endrika mampalahelo sady reraka. Ny feheverako azy dia olona avy any ambanivohitra lavitra any. Ary raha araka ny filazany dia maty vao aingana ny vadiny. Fomba fiady daholo zany madama. Politika raha tsy fantatrao. Jiolahy ny vehivavy iny ary namany teo lanakakeriny an'ilay zaza sy mitondra an'ilay zaza nandositra. Rehefa fatany fa tsy nanomokatra ny fanakalozana ka mety ho tratra koa izy. Izay le izy. Andriamanitra. Tena tsy nampino aloha zany. Inona ny tsinonao Izao n'izy madama. Raha tsy te ho raisinay ho piraitsykombakomba aminy sy hiara-gadra aminy ianao dia lazao anay marina. Ka zany efa voalazako anareo zany marina re tompoko. Dia tsy azonao an-tsaina mihitsy ve hoe tsy zanaka naterana iny? Tsy dia tsy re tompoko. Le zaza angeka amin'ny namany mihitsy sady miantso azy mama koa. Maninona tsara hoe? Nono aminy ho le zaza ary mitomany nono. Nono no mandotsy be toy ny an'ny reny mampinono rehetra. Le zaza koa mitomany azy sy miantso azy mama. Mbadabada
ary mangina raha voaraisiny sy tambatambazana. Ka ahoana moa tompoko no alalako hoe tsy zanany fa zazanangalariny a? Le zaza koa tiany ery orokorohany sorotsorotsin mba ataovy eo aminareo ny toerako re tompoko. Ary marina fa le zaza fotsy be velo zarazara nefa mihevitra hoe mitovy amin'iray ny angamba. Izany re marina io zonako aminareo mihitsy. Mahagaga zany re matotale a? De tena gaga mihitsy amin'izany inspektera. Zao izy madama. Rovina le velo niverina manasa lamba eto aminao. Amin'ny latsinainy izao tompoko. Ay, miandry azy eto zay zany ka tandremo a. Ndreo mitapitaka na miteny ninina aminy ianao fa tonga de hoentinay miaraka aminy tsy hampiambambana. Eny re tompoko. Raha tonga eo anelan'elan'izay moa izy a, de atsoa zay. Ty lara nazonao amin'ny vatana, nazonao tsona koa ny PDG. Ty ny numéro ny telefoniko. Zay madama, de matokanao ary miangavy anao mba hiaraka ifanampy aminay. Zanako vavy tokana mantsy no rato ary ndreny efa maty. Zay re madama. Eny Ramsea. Zay ary fa veloma madama. Velominareo tompoko. Tena famparaka ao la. Sofa nanao tenue civile le polisy. Velo mpangala jaza ve? Tena ohatrany tsy mino a. De inona re natao Andriamanitra? De miandriandry zany na izana ianao Andra matotale, nefa na izany na tsy zany de tsy maintsy asiako polisy tsikilitra anara-maso any madama mpivarotra io ihany. Marina zany inspektera. Iza mo mahita zay ataony na iaona tsokotsoko amin'ilay velo izy na tsy? Eny zay aloha tena mety zay. Tsy maintsy mailo koa tsikako. Fa diny koa ny naka ny anarany sy nanontany numéro telefon'le madama teo Madama Fanja ny anaran'io mpivarotra io Efa mividy zavatra tao ihany amasy taloha ela be fa mety tsy tadidiny ngamba. Madama Fanja? Eniko zay fa misaotra anao Madame Lucia. Eny ary isaraka eto angamba sika Andria Matotale fa ty ny lalanay de aza be eritreritra tsony fa efa misy fivoarana zao ny fikarohana. Mifampiantso eo sika raha vao misy vaovao Eny inspekteur, misaotra anareo Mandra-peo anareo inspekteur veloma koa ianao monsieur le brigadier. Velominareo De ono ary mama. Ahoana ny eritreritra momba n'izany zavatra zany aloha Tena variana aloha fa tsafianiko anao Ka zay nge hoa ity izy hoe minona amin'le vehivavy sy miantso azy hoe mama ny tena mahagagany Ka zay mahagagako. Za zao ny eritreritra hoe sao de mba tsy miranto indray le zaza fa zaza hafa mihitsy nge. De ahoana ary le sary Madame Fanja inona nizingizina mihitsy fa tena izy le eo amin'le sary naseho azy teo Eny zay aloha sary ny miranto vao nalaina taloha kely navery azy iny. Ka iza mahita sao de mba tsy haiko mety hoe zaza mitovy ohatra asa. Tsy mina hoe izy zaza mitovy be toy izany ry Gabriel. Izy ihany zay fa misy fanazavana hafa tsy fantatsika ao momba n'le velo. De asa rery mama fa za koa tefa tsy vanik'olona tsoniko. Tena malaina mafy zany hoe andeha ho any am-piasany zany. Tena raha tsy hita mihitsy ny zanako tsy mandra ny saiko ry mama. Tsy mbola nanino fiany miandry raha tsy ho alahady io ifoalatsinainy io. Ny azakazaka be izy nanenjika avy aoriana tamin'izany lalana manginginy zany. Sady ny antsoantso ny anarako nanao hoe velo mitandremy ianao. Tetra mafy anahita azy. Tena tsara tarehy izy ary manao androny akanjo fitondra mianjaika amin'ny fampakaram-bady rony. Miandry oya mitandremy ianao. Oya nisy fa misy olona manenjika anao reo orindreo. Nierika ary nahita vazaha olona nitondra basy tokoa. Fa ninindreo? Oya mandeha naingana sao tratrany. Aza manaiky toviriny zay fa lasa miandry andraso loha Oya nefa lasa ihany izy ary vetivety de tsy hitako. Za nefa mba saika ahita taraminy fa
ndroa mama ary mesorina kerisetra tetỳ amiko ny zazakely sady tsy hitako ny lalana mody tsia oia sady nitomany aty taitra tampoka taorinan'izay dia gaga sy variana ny eritreritra ny dikan'le nofy tsy napoiziko hoe tsy ho ela dia ho fantatro ny tiany ambara maray ny tia ny andro fa andaotsika sindria andeha hikaraha-mary ny mena kely aho ao aloha nefa omena nono sao dia mahaditra an-dalana eny falery rehefa hoe nono ndry falery fa fahorin'le rendry any izay ahoana manoatra nono fahoriako indray ny amba azoko antoka satria raha fozako ihany no mitaiza azy fa ny endry izao mieritreritra angamba izay fa efa tena very tanteraka ka namoy fo dia inona reny tokony ataoko hoe inona no atao rehefa misy zaza very ka hita ohatr'izao sary ve ho tsoroka amin'ny madamy fanja marina dia anontaniako azy asa re ndao aloha fa ho iteo zay tongotsika brigadia eto sika miandro sady tsy dia mifanitsy amin'ny tsena etya nefa matazana tsara izay olona rehetra miditra sy mivoaka ao andre matotalesy madame Lucie mijoro eto an-dany sy akila amin'ny varavaran'ny tsena ary atao tsy tazany madame Fanja mety ka manomboka izao zany ny fiandrasana amin'ny firy izao amin'ny enin'ny ora maraina ny tsena koa io efa mivoraha teo tsara ndry izao fandao amin'izay ary betsaka izay dite sy mofolanindry teto izay sady efa nono be tany an-trano ao babena dia atao amin'izay tsika sindry andefa miandry ao izay madamy Fanja ary ohatry ny malahelohelo izany sano le mofialina ve tsy hitako tsonty izay afarako izay ihany malahelo ako dia ohatry ny hitako irisy mandeha feritreritra ireo amorom-patany ao roviana ihany any mba hitan'ilay tanindrazako tsy inona reny ataoko tsy hovitako vena ny ohatran'ny velo amin'ireo polisy ntsika to tsy hovitako izany aleo tonga dia tenenina fotsiny isy andera tonga eo fa tsy anankirahamazana salamba ntsony aho raha manontany izy dia lazaiko hoe miverina ilay mpanasalamba taloha sady tia tamy mipity tindrindra izy misy tovavy mibaby zaza tany mipity mieritreritra matahotra tobily izy vao nanapaka ary sao dia mba tiary zany velo izany nda say jereko tsara nirika ilay zaza ao babeny Andriamanitro tena izy tena miranto iny hitany mamako io fa manao signal izy ndaso meko toromarika ary inspektera radio Donbosco dia nefa avy reny zareo anahoany madame Fanja velo mandeha anao mandeha mialeto ankana mandeha ihana ho mialeto aza makaty tsony fa misy polisy mitady ianao ankana Andriamanitro tena tara loatra efa reto miditra reto ny polisy ho aizy ianao raha matokely velo aza mihetsika eo nanakely azy polisy fa ahoana tompoko fa ahoan'inony meo an'iray ny zaza aiza miranto
Ny zanako, hitako ihany ny zanako toy Andriamanitra misaotra anao Mana tena tsy ho tratry ny aloko mantsy ianao Vehivavy ohatry zao ve raha dia asa ratsy mangala-jaza matao raharaha. Zao ianao voagadrako. Tsy re tompoko, tsy nangalatra ny nomena. Profo mitoka amin'ny teny zao hitany masonay zao raha matoty fa aza mamaly ianao Ary tsy nomena zany koa ny anarany fa Miranto. Izy ho hitanao iny rainy. Tsy nangalatra amin'ny Miranto re tompoko. Samy nina aminareo an'izany Sasa hitako izy fa tsy nangalariko zany. Ely zany fa tonga dia atao rojovizy brigadia Tsy hoentinareo aiza re tompoko. Avelao Mifona re tompoko. Aza mitomany tsotra tikitady. Mangina ny zanako Ie, tantaraonay eto Masito ary ny fomba nangalaranao ny zaza tao an-tranon'Andray Matotale. Mino fa itsito ny lehilahy miaraka aminao amin'ireny ankitelo reny Say fa vadinao mihitsy. Tsito? Tsy fantatro zany olona lazainao zany tompoko. Aza mandainga. Tsoro fotsiny marina na itsito ny miaraka aminao na isolobe na i Jean-Ba Tsoroko aminao aloha fa efa maty daholo izy telo lao. Alenao mibaboka mba hamora ny tsazonao Tsy mitomana ngena seko ataonao fa mibaboka aminay ny eloka nataonao Eto Masingiata le rainy zaza. Zaza hitako re Miranto fa tsy nangalariko zany Ary tsy misy fantatro re olona ny tany sainao teo reo. Hitako. Azy zany foana nasesinao raha matoty Hitanao ko tsy naterinao tany amin'ny manam-pahefana fa nitazominao tany. Efa tapa-bolana nge io zaza io ny very Ka tsy fantatro zay manam-pahefana tokony alehako tompoko. Fa iny eto Antananarivo mantsy Fosaka an-tany Madame Fanja akanjo. Raha matoty ve manany any sa manininy Ahoana ny tsy alalanao ny manam-pahefana tokony alehanao? Tsy fantatro re tompoko. Any amin'ny Madame Fanja anao milaza vazanako Miranto. Avy eo indray ianao miteny fa zaza hitanao izy mpivadibady lelaka. Izany mampanainga sy jiolahy fangoloka anao. Mendrika anao mifonjy Tsy re tompoko. Rehefa ladianareo hitako tao anaty ala re izy. Tao anatin'ilay trano rotsakazo kely. Ay ianao zany le namandry tsy tomitazana azy tao Avy eo dia nitondra azy nandositra rehefa fantatrao fa nandamoka ny afera. Mazafa. Tsy marina zany. Reko nitomany izy dia nanantona. Dia nentiko ny ala teo satria natahotra. Inona nataona tao anaty ala? Tsy misy tanàna mihitsy mantsy ihany ka inona fotsiny nataonao rery tany? Saika hamono tena. Maninona tsara? Saika hamono tena tompoko. Saika hitsambikina tao anatin'ilay antsana. Iny ray tsy hitako marina dia verinao fa inona zany Zany marina re tompoko. Dia naninona indray tsy nitsambikiny zato izy? Nandre zavatra nipopoka sy ny kitaba be tao anaty ala tsy nanana tao dia natahotra ary nandositra. Aiza re zany. Teo azy ianao saika hamono tena hitsambikina tsy anatahotra kely akory tao anatinao. Koa izay zavatra mipopoka sy mitabataba indray ve ianao tahoranao? Tsoro marina madama fa lany andro eto sika. Manam-pahefana nge ihany manao ankety anao fa aza tsinitsiniavinao ilazanao aboby eo fotsiny. Zany marina re tompoko. Tsy mba fombako ny mandainga. Nananarany dada mafy zany. Ka inona ary ny antony saika hamononao teny Namory folo tamin'ilay vadiko maty sy le zanako ny esorina tamiko. Zanakao? Zanakao resy Tsito? Tsy tompoko. Zanaka isy miandry le vadiko maty. Andao atao marina zany. Dia tsy namono tena indray ianao fa taiza? Nandositra dia narefeon-jaza ny tomany ary nahitan'ilay trano kely. Tao Miranto dia nentiko ary nitambatambaziko. Nangoraka azy nahatsiaro an'ilay zanako. Dia nafenonao izy avy eo? Tsy tompoko. Nentiko ny ala lavitra n'ilay toerana izy. Rehefa nandeha tongotra elaela dia reraka. Le zaza koa mety noana dia nitady ny fiara miakatra aty Antananarivo izay. Tsy fantatro mihitsy mantsy le toerana nisy hafa vahiny Izany zavatra tantarainao zany madama dia zavatra sarotra inoana.
Ny zava-misy sy ny marina zao de nisy zazavery ary tany aminao le zaza no hita. Zay ihany. Vehivavy mba niteraka ihany ianao de mangala-jaza toy zao e. Samy nina aminareo amin'ny anaran'le zanako kely ihany aretoko fa tsy nieritreritra ny angala-jaza zany e. Hitako izy de nentiko. Tsy azoko navela rery teo. Teo de nifampijery le inspektera sy le tatany Miranto. Nisendry tokona le polisy de hoy izy tamiko. Na ianao madama faran'izay fetsy, mahay milalao sy mety tsara velatsy ary fangoloka. Na ianao faran'izay dondrina tsy mahay abidi tsy malala zay tsy misy avaratra. Iany tompoko. Eny ninny e? Zaka nantany anao? Teo de taitra tampoka tamin'ny toromaso ny tena trotrondray ny Miranto na ino an'le feony tompoka ka nitomany be. Ary vao nahita de nanolotra ny tanandro raisiko. Fa nitambatambazin'le reny be ny sady ny raisiny. Okzay neny a. Raha sitraka ao tompoko de eto ty amiko izy omeko nono fa mitadinono. Gagagaga tsy nisy nahateny izy rehetra nandrehan'ny zany sy nijery aka. Tsy hitan'izy ireo izay atao. Nipanjin'ilay inspektera tsara. Ary hitako taratra teny amin'ny endriny ny fisalasalana hoe olomeloka ve sa mody adala sa tena tsy mahalala ninina tokoa ty olony ty. Miranto nefa nandritra n'izany nitomany be ihany. Ary saika hoentin'le reny be nivoaka fa nitohana n'le rainy. Omeo azy izy ry mama, omeo azy ka. Vao ndraisiko le zaza tena angina ary faly ery raha vao mikonono. De sady nandinika ny endriko tsara le zaza no nanafisafo ny takolako kotsan-dranomaso. Mety tsapan'ity zaza tsy manatsiny ty fa reny fa horiko e. Zay no antony naharaiko pity azy ihany ko. Hoe soroko moramora ny fantanany. Zao aloha ny teniko eto anaty anao inspektera. Asa raha hoekenao. Aleo izy aloha hitantara trano voalohany tantarany rehetra ho an'iltsika eto. Ka raha hoe misy zavatra azo anapofona zay voalazany de ny zanako raha teo efa hitako. Zay aloha nieritreritra fa asa ny hevitra e. Mazava ho azy fa raha misy porofo marina ve moa zay voalazany rehetra ndray matotale izy inona moa no tokony tazomantsika azy. Ka entoary ny teninao madame Velo fa meno zay a tantaraonay ny mombanao hatramin'ny voalohany. De nitantaraiko azy ireo nanomboka tamin'ny fotoana ny eonanay sy miandry. Ny lahanay tany an-tanàna sy ny tondrahany hiakatra ty Antananarivo aty aminy. Ny fandraisany trafoza koa, ny fankalany sy ny zavatra rehetra nataony tamiko. Teo de hitako somary endratra ihany ny endrika inspektera ary niketrona le tatany Miranto. De nitoiziko ihany tantarako teo amin'ny fotoana nahaterahako. Ny accident nahazo an'ny miandry sy ny tsy namelany rafozako anatrika ny fahatongavan'ny razana sy andevina azy. Farany nitondrany rafozako tamin'ny toerana lavitra tsy fantatro sy nanariany atany. Ary nakany ampitaka ny zaza teny atroko sy ny tondrany azy nitsoka. De ahoana rehefa nariany rery tany ianao de inona no nataonao? Nandeha tongotra foana. Nomeny vola ihany aho hoe atao sarandalana ody any aminay nefa na ny lalana na ny fiara-makanto tsy fantatro mihitsy. Zay olona nifanena tamiko na notaniako tsy nisy mahalala. Fa aiza tsara le hoe ambany vohitra misy anareo teo? Any Ambodisa tompoko. Atsimo maizitany. Lavitra be zany? Ie, lavitra ihany. Lalana tapakandro. De ianao zany taiza natory tamin'izany? Tanana aty ala sy teny atsara rehetra teny tompoko. Mahasay ianao madama kely a. De tsy natahotra ve ianao satria mba magaga ihany zany aloha e. Ianao olona vahiny? Za efa nanao viveriny aiky tompoko. Efa kivy afa-tsy ho hitako tsony any aminay. Za koa nalahelo an'le zanako. Na tsy araon'le vadiko maty tsy ho hitany masoko tsony. Inona tsy mono antenaiko. Zay saika aminoko tena kanjo. De hitanao ty zazy ty. Gaga ny tsy nahalalanao hoe tokony aterina any amin'ny polisy na any amin'ny fokotany raha vao zazavery. Tsy fantatro velivelo hoe zao ny fomba atao raha mahita zazavery tompoko.
Maha olona avy any ambanivohitra be tsy ampy fahalalana angamba. Ka dia fonako sy lako tsiny eto anatrihanareo re. Noentiko izy dia notezaiko. Nieritreritra azy ireny mihitsy hoe mety mitaintaina mafy ary nanontany tena ny amin'ny tokony atoko. Voasaika an-tany amin'ny madamo fanjanikeo mihitsy fa tapaka ny hevitro no iny tonginareo. Eny ary afaka miantso ao telefôny zao dia zao ihany ka renseignement momba an'izay voalazanao rehetra izay dia aleo hitantsika eo ny toeny. Mandra-pavitan'izay zavatra ataona izay angamba brigadier dia eto atsy amin'ny hevitra ambadika atsy aloha madame Velo ary asio polisy iray miambina azy. Eny inspecteur. Zay zany inspecteur, misy entreprise lehibe iray izay tokoa tarehan'Andriamato Rafenoaja Alexandre ary chef de santé ao miandrina raha nirendra-tovy miandry ary manana izay vao nalevina 17 andro lasa zay le maty ny anjarany safodazy tany amin'ny santeny santany manakaratany. Mitovitovy amin'izay koa ny renseignement azoko teo amin'ireo namako amin'ny travaux Andriamato Tale fantatry zareo ihany koa ny fisin'io entreprise io sy ilay directeur ao i monsieur Alex ary nandre le accident tany manakarakory zareo tamin'ny tapabolana fa nivoaka gazety hono io dia nankatoky aho hoe vadiny monsieur miandry marina ve ty vily ty. Dia ahoana inspecteur? Monsieur Georges namany miandry akaiky ary chef de chantier ao amin'ny entreprise fandimby aminy eo ihany io no nanamarina fa nanambady tovavy tany ambanivohitra tany amin'ilay toerana nisany tany amaizitany tokoa i monsieur miandry ary velona anaran'io tovavy io saingy mbola tsy hitany kosa hoy izy. Eny mazava zany. Fa ny mahagaga azy dia tsy mba nanarika amin'ny fandevenana ny vadiny izy io fa raha araky ny filazan'ilay rafozany na le reny miandry dia toa hoe nody tampoka tany ambanivohitra koa kialakely fa maty le rainy. Ohatray ary tena mba ratsy-saina marina tokoa nge zany vehivavy zany inspecteur sady tena mpandainga be mihitsy. Zaho aza mba gaga monsieur Gabriel la. Ino za tsy nanazava ny tena marina tamin'ilay monsieur Georges koa nefa na izany aza. Eny ary ka dia inona zany natao zany zao inspecteur Inona moa zany fa dia efa hita amin'ny porofo marina tamin'izay voalazany rehetra ka dia afaka izy zany. Na zaza ne tamin'ny voalohany ny salasala ihany fa tsy afeniko anao Andriamato Tale. Tsy ninao hoe tovavy ohatr' zao ve avita heloka be vavatoa zany. Mora fantatra ihany mantsy ny tena vifange fa na inona fahaizana amin'ny lalao sy miresaka na mety tsara velatsy. Kalakely ty na ilay fietsiny na ilay fiteny na ilay fombany rehetra atao tena mahavariana. Nefa moa amin'ny maha olona lalàna monsieur Gabriel dia tsy maintsy nanao an'ireny ka somary ohatry ny nasika ihany. Eny marina aloha ny ianao inspecteur. Asanao nge no nataonao ary ny ankety koa tsy maintsy hoe nitaterahany. Ie, ndana mba laivo kely madame Velo teo brigadier. Mandroso ianao madame Velo Eny tompoko. Mipetraha ianao. Zao n'izy rehefa no amarinay ny zavatra nolazainao rehetra dia voaporofo fa mitombina koa dia faly zay milaza aminao fa afaka ianao ary mahazo mandeha fa tsy mitazona anao zay. Misaotra tompoko. Saingy ty misy tsy hatro kely azafady ataovy anatry ny sisy zao mahazo anao zao. Manambady ianao etany pofotsiny tsy soratra vita tsinitsinina karapanondro aza tsy hanananao akory fa toy ny olona mivenjivenjy fotsiny ka na izany aza dia efa tsy mety ange efa tandremo Eny tompoko. Izao ny fahavazanao mitambatra. Enao tsy mahita lalana mody, ny rainao koa tsy mahita izay misy anao aty nefa ny rafozana ratsy-saina, ny vady maty, ny zanaka nafoy. Verenge ianao zao ary saika angadra koa raha nisy kely foana. Zay ko mandeny tsara alohan'ny andovana zavatra madama kely Eny tompoko. Misaotra nareo betsaka tompoko.
Mahazo mandeha amin'izay ve zany tompoko? Andaso aloha. De hoaiza moa zany ianao zao? So de anaonao foana andray mantsy Tsy fantatro tompoko. Te hody any aminay malahelo ny dadako nefa tsy fantatro ny lalana makany. Zao ngamba inspektera, ety masinareo raha mety de aleo izy aloha entiko mody any an-tranoko mandra-pahitan'le ambanivohitra misy azy. Mino aho fa tsy de ho sarotra ny tadin'izany de ateriko any izy. Za nono ka ekenao ve zany madame Velo satria ho any an-trano ngiata anao aloha? Tsy asa re tompoko. Aleo aloha ianao makany aminay fa tsy mety le mivenjivenjena ry madame Velo avy eo hita ihany izay atao Eny ary tsy maninona. Ka zay zany fa aleo zay andeha ngamba inspektera. Raha pitso mandalo aminao eto ihany. Eny ary indray mandota lea. Veloma daholo ary. Veloma anao inspektera Rafidy de misaotra betsaka amin'izay natao rehetra. Tsy misy fisaorana madame Lucia. Samy tahin'Andriamanitra de ambeny tsara ny zaza Mavo. Ahoana zay Ramse? Mba karakara kely nge le efitra kely fandimba iny any ambony atoriny Velo itoetrandro vitsivitsy atao amintsika aloha izy mandra-pahitan'izay ambanivohitra misy azy de ateriko mody any aminy izy. Ien Ramse Gagaga ngamba ianao fa rehefa natao ny akety sy ny fanadidina de tsy olomeloka angizy. Tsy nahafantatra ninina momba izay fakanakeriny amin'ny ranto izy ary tsy ny raitsy kombakomba tamin'ireo jolahy akory fa hitany tao anaty ala miranto. Ay ve? Zay mifandehany. Zay fa zangamba andeha andro kely aloha fa tena mahatsiaro reratsaina sy rera-batana ary mama. Mandeha ary vokatry ny tebitebitra amin'izay zaniko. Za andeha hijery izay zavatra efa vonina ao an-dakozia eo aloha fa tena revony zany Petrahanao madame Velo fa aza mihafahafa de mba tazomy vetivety aloha miranto azafady. Eny madama. Tsy napoisiko velively ny fandraisan'ny reto olon-dreto fa mitondra ampahatsorana tsy misy romoromo izy ireo. Toa zandray asany menatra. Matetika Ramse no mandinika toa lasa saina be. Indrindra fa rehefa eny an-trotroko miranto ka misangy sy milalao amiko. Toa ireny olona efa fantan'ely ireny asa mety mieritreritra angamba izy fa tena olona tanina avo niakatra tsy mahalala izay atao sy dondrina tokoa. Ary lasa mitsanganaingana mody mandrotsirotsy amin'ny ranto. Izay mazana mitomandra vao isoriny eny amiko. Taorian'izay dia tsy nisy nanisy resaka momba ny alan-tsasy intsony. Telo andro tao teoriana nefa teo am-pisakafoanana no ohatrany miasa saina be fijeriko amin'ny Gabriel fa misy inony? Misy vaovao lehibe ambarako ka. Vaovao inony? Ko tsy lazaina ary. Vaovao momba ny Velo izy ary noko fa tena hafaly azy. Inona zany? Hitako ny misy an'le mainsy tany. Marina ve? Misaotra tompoko. Tena misaotra betsaka. Ka za zao mba nieritreritra hoe andihy mihitsy ngamba ianao nefa ohatra ny voamaika nampitomany ianao ny fahenonan'le izy tsy azoko tsy zany fa diso fa loatra ary tompoko. Azafady. Fa tamin'ny fomba hoana aloha no nahalalanao azy dia aiza le izy zay? 30 kilometatra miala eto Antananarivo misy azy. Zany hoe mbola mandalo Anarivo mamy ny lalana. Ay ve? De iza ny nanoro anao? Zavatra tsotra ihany le izy ry mama. Monsieur Alexa lehibe n'ilay entreprise izany nanontaniako. Toerana nandefasana an'ireo mpiasa tao amin'ny anao tetezana ve dia tsy ho fantany kosa Marina tokoa re zany reto Na le rafozany aza ange raha te handefa ny velon'ody marina izy azony nataony nanontanytany ampiasan-janany dia ho fantany fiarakodia mandehany fa tsy tianao an'izany mihitsy izy raha ny fahitako azy. Eno tsy aleo tokoa ve nanao an'izay tonga dia nandefa ny velon'ody dia vita. Ka tsy izay mihitsy tsinona ny tanjony tiana tokoavanako. Ndry fa ahoana ko nanome sarandalana izy. Fihetsika entina naronana ny tena zavatra tiana atao daholo re zany ry mama.
ny ahafaty ny velo zay aza nge ny tena nikendreny ho voaosy ny fiara eny amin'ny aleny eny na tsy haiko mety hoe andahany jolay na olany any de avy eo taperiny eny ohatrako. Andriamanitro, de ho zany tokoa verivelo. Mangala mafy aloha le rafosako e. Ary tsy maty volavo akibo izy. Arak'ireny efa notantaraiko anareo ireny ny zavatra nataony ahy e. Tsy tiany mihitsy ahy. Tena loza zany a. Ka tena mampatsiahy ny madame Vola ry mama. Tsy misy hafa amin'izany mihitsy konge ny toetrany. Ay, le koziny mamaliny lalaina vadinao a. Fihinandray. Tsy toetra be ohatr' zany koa. Tsy tia mifaneraserany kavana fa miseho azo mahavita tena de tsy tiako izy. Zany ingeny tsy nanatrehan'ny mariazina sy lalaina fa lasa tany andafy izy. Tovy teo ihany nefa tamin'ireny. Ka tovy indray zananylahy tsotra ihany fa tsy de tazana matetika konge. Madame Vola konge be fialonana ny tena mahavoa azy, tia mifaninana sady miavinavina. Zay zany fa de mimana anao madame Velo. Andeha ody rapitsy anao, teriko any. Manainga vao maraina betsika fa somary lavidavitra ny lalana. Eny tompoko. Misy azo dadanareo raha mahita anareo any. Ie, asa ngamba zay afaliany a. Fa ahoana le zanako tokoa moa zany zao ahoana? De tsy fantatro tompoko. Tsy omeny mama mihitsy avitra na alaiko asa. Zany re mbola ho teo aoriana fa ny mody aloha zao no asitsika resaka e. Kiala miranto kely ty zao no nanahirana rehefa lasa ianaoko. Ny raiko potanteraka taminao mantsy le zazako. Amin'ny voalohany ihany izy no mety hoe malahelo fa rehefa zatra tsy mahita madame Velo elaela izy tsy maninona akory. Zay aloha fa andeha akaina fa hanomana ny dirapitso zany e. Ahoana, vonona ve anao madame Velo? Efa amin'ny nora maraina nge zao e? Efa vonona tompoko. Zay bebe Miranto a. Andeha afa veloma ianao. De misaotra betsaka tamin'ny fandraisanareo sy nataonao arehetra nandritran'izay 3 andro nitoerako tato zay. Tsy sosorana zany ry Velo a. Ny olona tia Tananarivo ange tsy voatery ratsy fanahy daholo e. Misy ihany ny tsara. Fa ty amin'ny ariny ty misy akanjo vitsivitsy omeko anao e. Misy azo ny dadanao anaovany indriny tsinona. De misaotra re. De ty amin'ny valopy ty misy vola kely avy aminay sy dada Miranto. So de tsy tokony andray an'izany tompoko. Zange. Anka. Raisy fa raha tsy nisy anao nahita sy ny taiza Miranto kely zanakay, de asa ngamba zay nefa rano sy nahazo azy ohatr'izay. Ny fitondranao azy toy ireny naterako ireny mihitsy ny tena nanohana anay e. Eny ary tompoko. De misaotra re. Zay raha misefa amin'ny klaksonina fa mandana amin'izay ary. Mbola lavitra mantsy ny alehanareo. Ay, veloma bebe any Miranto a. Veloma avo. Veloma de tonga vasoa e. Mampamangy amin'le dadanareo any de mirary soa azy indrindra. Misaotra betsaka tompoko. Rovina zany no tsinjaina ny variny dadandry e. Androany ange efa zoma e. Sare anakako. Ho hita eo e. Mety amin'ny alatsinainy angamby. Ary ohatrany malaina be ange ny fijeriko any dadandry izany e. Sa de miasa saina indray. Ny saina ve moa tsy asa ry asoa. Ny olona materitreritra no tsy miasa saina intsony amin'izao zavatra mahazo azao anakako. Fa na zany aza ho aza atao be loatra e. Mikika ange io ry dadandry e. Aleo miasa vatana toy izay miasa saina. Zay alehany any de alehany anako. Olona efa antitsy tiako ve moa iraraha iny intsony e. Anateninina indray e. Rehefa maty de zay zany anakako. Dray ry dadandry zany mba teninao e. Eka zany ko. Aza de mba diso mamoy fo loatra fa mbola tsy fantatrao nge zay avoky ny apitso. Nde jery an'ilay valiko atokonanao aloha fa mety efa masaka zay ko. Eny tokoa sady ohatrany maheny varimanitra tokoa zany. Mahafinaritra kosa ty aminareo zany madame Velo. Zany ve? Sarotra inoana hoe mbola misy toerana ohatry ny paradisa tany ohatr'izao ihany aty akodaoda lavitra tiako. Zay vahiny rehetra mahita aloha de miteny an'izany daholo e. Ka marina zany ko. Zay koa ny teny miandry vadiko tamin'izy tonga voalohany taty. De aiza ho azy zany zao le tanànanareo ka? Io ambany atsy mitazantsika tafo bozaka io.
tsy misy afa-tsy trano fito tafy izay no ao dia lavitra be indray vao misy tanàna. Ay ve dia iza amin'ireo ny tranonareo zao ka? Ry amin'ny farany atsy mamoron-dalandry ary ohatry ny misy olona tazako mijoro eo an-tokotany eo. Radio Don Bosco. Mety dada ve? Oay, ory dadandria, ory dadandria o. Kala kely tiako fa misy inony manaitra be fotsiny. Avy ianao afa ohatry ny misy tômôbila fotsifotsy tany tazako ange iny marina ve anaka? Aiza iny ny tsotsorika eny ambony avaratra eny iny eny tokory kala kely tia tena fiaramarina iny de ho izy ve iny ry Asosa ahoana? Tena dada sy Aso reto tazako mijoro eo an-tokotany reo ramosea. Mety hitany angamba le fiarantsika. Dada midobodoboka be zany ny foko. Ohatry ny manonofy aho hoe tonga dia tanàna ihany. Ay ka janoko eo anoloan'ny trano io zany ny fiara. Eny tompoko. Dada tena izy tokoa. Andray dia izy fotsy rano iray ny volony. Oay, velo tena ivelo io dadandria. Oay, velo dinare tonga ty amintsika ihany velo ny zanako andray ve anako efa namoy foanao tanteraka ny ty rainao ty velo fa taiza foana ianao antoko. Dada mifona andray anako ty ianao mifonarana anao izay nampitaintena sy nampalahelo anao. Tsy fety ny ary dada. Ndre mahotsa ny mijery an'ireto izy mianaka amin'ny famihana amin'ny ranomaso. Zaika tsy mifakahita tokoa matsiko. Tia efa tonga izao. Misaotra indrindranaka. Efa no dia tia amintsika fa aza mitomantsony dada. Malahelo anao anako. Ao fa tsy ilozako tsony ianao hoe any eny Andriamanitra anako misorako lehibe fa namaly ny vavaka nataoko andro aman'alina ny amin'ny mba hoe hiverenanao zanako ary ahitany masoko anao indray amin'ny andro fahaverenako. Eny mamaly vavaka tokoa Andriamanitra ry dada ary tena mitahy izy. Eny anaka ohatray marina fa izy aloha no izy azafady raha tsy mahadiso anaka fa dia tokoa moa varintsika ko izy no Monsieur Gabriel dia izy no nanatitra taty. Manahoana ianao dadandria? Manahoana anaka? Tena niniko tsy neringelenina mihitsy aloha nareo mianaka ko. Manahoana ianao ramosea? Misaotra fa dia sahirana ianao nanatitra an'izany lavitra. Tsy misy isaorana izany. Rehefa tafahoana somatsara nareo mianaka dia izay ny tena zava-dehibe. Marina izany anaka. Ary miandrika. Ary miandry to nijanona any angano vadinao sa ahoana anaka? Indry sy ry dada. Ndry ahoana ry velo? Maty ange miandry. Ahoana tsara hoe anaka? Maty ve izy? Endry dada. Maty izy. Ary tantara lava be zany. Mbola tantaraiko anao daholo zany fa ampandrosoe aloha ty vahiny. Ohatray marina azafady tokoa re mandrosoe tompoko mandroso fa izao tranom-bongo kely izao no mba misy anay aty. Tsy maninona izao ry dadandria. Mahafinaritra be aza ty aminareo nge. Mandrosoe iary soa. Velo tonga somatsara ty tanàna kia. Misaotra kia. Efa tena mafy nanjoan'ny dadanareo taty Radio Don Bosco izany fa tena mafy ange nahazo atany. Tena zava-doza tsy napoiziko fa zany. Ao fa mbola tantaraiko andry miadana. Eny fa andeha hody vetivety aloka izy fa raha rivotsika miresaka mandehana vonjeo le vahiny. Iarso misaotra betsaka tamina taondry tany dada kia. Ndry fa ndry ve adaly sika sindringa kia tompo rahavavy ihany. Zay fa lasa aloha eny ary rehefa niditra tao an-trano dada sy Monsieur Gabriel ny fampiresaka tsy ny hafahafa no hitako. Tsy nitantara ninina tamin'ny dada nefa izy fa nandrasany izany mihitsy no hamaly miresaka rehefa lasa izy. Ninana kely tsy nisalasala tamin'ilay vary gasy ny lovana trondro koa izy mba tsy handraisana azy ho toy ny miaingitraingitra.
tara-dalana andeha hiverina itotoany Antananarivo sy nanovelomanay. Iza mahita angamba mety mbola ho tafaverina ty any ray andro any hitsangatsangany. Dre zany izy ka tongava faza miafafy ataovy toy ny any aminareo ihany. Eny ary zay ary aloha fa veloma ry izy mianaka. Eny ary dia misaotra indrindra re soavadira amsea dia tahin'Andriamanitra dada Miranto tsy adiniko ny nataonareo afa hivavaka ho anareo tsy sosorana ny amin'izany tsy adiniko nge ny nataonao anjanako veloma tamin-dranomaso ny tantaraiko any data ny zavatra nanjoa rehetra io arivo io teo amorom-patana. Ankona tsy nateny izy efa nanindro mandry azy sy efa napoziny ihany ny zavatra sasany. Saingy teo amin'ilay zaza teo ny tena tsy zakany sy le zany poziny le rafosako ary za lesaka ny gatra gaga koa izy hoe raha in'le zaza very le teo. Ndray anaka tsoroko aminao ry velo fa raha noeritreretiko toy izany nanjony fiainanao tany dia naleoko ihany anaka nahitanao ny janona teto na tsy anambady aza mariny nefa mo tahaka ny andrara sy zakana ny fitiavanao no natahorako sao dia andratra ny fonao satria efa hitako tena latsa-pity anao ko dia izany anaka no nanekeko ny nandehananao nefa to nanenenako izany joko. Na za koa aza ry dada tiako miandry fa raha napoiziko toy izany mitoetra n'le reniny sy mifandraisany dia tsy nanaiky ny andeha hanaraka azy tany akory na dia hoe tsy hanambady azy izy. Eny vita aloha iny toy ny nofo ratsy rehetra ihany fa isao an'Andriamanitra fa mbola tafahoana soamatsara ihany tsika mianaka mbola tsy nanao ratsy tamin'olona koa tsika izay fiainana sisa anaka no ankintsika amin'Andriamanitra fa hainy ny zavadrehetra. Eny ry dada tsy kivy tany ampatsakana ny ampitsiny kosa mihitsy vao tafaresaka tamin'ny Arsoa ny ararehetra izy nandreny tantarako ary ny voaty fa tsy hiakatra na hanambady any Antananarivo sany mihitsy raha zany ny zava-misy any. Teo ampanivozana rano na tsiaro any miandry dia latsaka ny ranomasoko teto le toerana ny aonanay sy izy voalohany miandry tsy napoisiko hifarana vetivety toy izany ary tamin'ny fomba ohatra izany ny fiarahanay misarahan'ny fahafatesana. Dia ahoana kely ilay zanakindray izany? Tsy haiko tsony kia tsy te eritreritra azy misy manindrona be ato anatin'ny fokato raha vao mahatsiaro azy za ki mino fa mbola eo nareo mianaka indray andro any ary mbola ho azondry izy ohatra izany ihany angeny nataoko tamin'ny dadandry tamindry izy efa tena namofo hoe tsy hahita andry intsony ary indroa izy izay nefa narary mafy teto. Efa nitantarainy azy zany mety manana tsindro mandry tamin'ny zavatra nahazo ako ngamba izy ake mety tamin'ilay fotoana saika nahafaty ana na avery osa tsy fidy ny dada tsy maintsy hanonitra an'izay fotoana rehetra tsy nahateo azay tsy ilozako tsony ake izy tsy andao an-data mihitsy tokoa nanampy sy nikarakara azy araka seditratry ny haiko dia niverina tamin'ny loniny toy ny teo aloha indray ny fiainanay mianaka na dia nisy aza nydrahoana nanelongelona indraindray niserana kely isaky ny mahatsiaro le silaky ny haiko levina tsikelikely teny kosa ny alahelo any miandry na dia tsy adiniko tato-pokasa ny fahatsiarovana azy. Tsara kosa rehefa tafahoana soamatsara izy mianaka vita ny adidinao zaniko fa tena tiako be nge le toerana misy andrareo ro mamy zany ve le ambotsa tena mahafinaritra sy mahatamana be aloha
indra ny toerana mangina sy azo alana sasatra tsara ny rivotra madio be fa misy mampiasa sainanao indray angay le zanaka velo ry mama. Ie, tena mampalahelo tokoa. Aza manody zany misarabelona amin'ny zanany mena vavy zany noho ny asparan'ny avo. Ka manararoatra ny fahatsorany velo sy ny tsy de fahaizany taratasy izy ka ohatrany andeha ho any ary mama. Ho aiza? Ho any amin'le rafozany ho tadiaviko ny tranony de anontaniako amin'ny Monsieur Alex ny adresy. De inona no lazainao any? Lazaiko azy fa hoe olona fantatro velo de manontany ny antony hitazomany akeriny zanany de tsoroka aminy koa fa fantatro daholo ny tantara sy ny zavatra nahazo ny velo tato aminy. Mampalahelo azy ka tokony ampiana siarovana mihitsy ny oloatra ireny ry mama. Zay aloha marina ihany zany. Ndana raha mazoto ianao hoe andramy ihany aloha. Raha hoe miseho mienjana izy de afaka ampiarina koa nge ny lalàny. Be ny olona mahay lalàna fantatro afaka mahan'izany olan'izany raha ohatra hoe izay ny tadiavina. Tia le trano natoron'ny Monsieur Alex fa hitako ihany. Tato zany velo sy vady mipetraka. Misy vavahady vibe de misy sonnerie fa ary aleo ampanenoko ny sonnerie. Iza koa ary zany. Sao sanatry ka ikala velo indray ny nahita lalana ny verina. Angamba tonga de ho taperiko ny eny. Ndaso aloha jereny. Nizay fa misy olona manatona ka. Izy zao azafady Za ihany. Mba mitady Madame Clara azafady. To Madame Vola. Monsieur Gabriel. Anina ty amiko ty ianao? Ve no ihany no Madame Clara Fa zao anga vao fantatro fa Madame Rasoary Vola Clara no anarako. Tsy fantatro mihitsy zany hatramin'izayko. Tsy magaga. Sika moa mpifaninina koa ny fankalala Sy zanona reny lalaina ihany no avanareo fa tsy za akory. Ianao no manavatena milazana zany fa tsy zay mihitsy aloha Ianao no malailay finosana ohatry ny fariko. Nomena invitation ge ianao tamin'ny mariazina sy lalaina fa tsy tonga Nidiako efa tongotra mbiandakana ho an'ny Frantsa indray Tsy foanako amin'izay mariazinareo zany. Ny havana ane tsy hanome na amelona akory Samy hafa mihitsy ny toetranareo sy neny Suzanne tompoko vavy rasifozako aloha Tsy maninona zany Iraikibo zao aza tsy mitovy toetra ka maika fa izay sisa. Ka zanak'olopora vavy ray taponga ianareo ohatry ny kibo tsy omby ihany zany. Za aloha de tsy hiara ilevina sy iray karandoha aminy rangaty Tsy mitambitamby havana koa zao vehivavy zao natoka tena azy moa zany avinavimbavanaoko. Aiza ny tsikilay aminao daholo ny olona rehetra. Aleo ikolay ihany Tsy mampiotsona andravolo zany. Vao maika mahabotrabotra azy. Ary raha natitra an'izany kabary zany no alehanao ty de lasa ianao mandefa tsy mila. Tsy zany velivelo no aleko aty raha matotia. Fa inona raha hitovy ny tadiavinao efa maty izy. Tovo miandry. Tokoa moa le vadiny velo zany zanaky ny ravaviny ravozako ihany. Indray ny tsy nieritreretiko ka ino ty mampianahana anao fa efa maty ho tovo tsy aotsony izy. Tena miseho am'izao ny ara-tsitsainao marina tokoa. Maty ve tovy de tsy mba nisy fera-paratonga akory tany aminay Tsy voatery vao eritreritry ny saiko daholo ane izany zavatra rehetra zany rangaty Omentsina raha omenareo mianakavy fa tsy rarahako Izy koa maty tampoka raha teo tsy maintsy nalevinaingana. Raha mbola velona teo aloha neny Suzanne de tsy sananao an'izao ngamba ianao Asa azafady aleo fa raha mofota marina natongavanao eto ambaravaraka eto de aleo idiko ny vavady. Za koa sady tsy niantso anao fa ianao no te hitonatonana ty ange. Tsy niantso tokoa ianao fa za ny tonga ty satria misy ny antony ka. Ka inona ny antony fa maika Avereno aminy zanaky velo Maninona tsara? Avereno aminy ho any zanaky velo. Reny niteraka azy izy mananjo itaizany zanany. Ataoko hoe marary sainy ty rangaty ka ho tezitra.
Ay ve ka zany sao de anao misy vokely kosa mazava nge zany teniko zany omeo azy ny zanak'olona de vita. Tsy mahafantatra an'izany velo zany arangaty ary tsy misy an'izany zazy zany ato. Lasa ianao. Ninona lainga ataonao sy fandavanao na inona de eto tanako miprofo fa tazominao ao hiavitra zanako velo. Tsy omeko atao zay taonareo. Zanako velo zanako velo. Zanako miandro koa iny ary zafikelyko. Manana zo hita izazy koa Ndreniny mbola eo fa tsy maty avy aloha ny zaza hoe aokona ny reniny sinono aminy raha maty tia. Meko renao ve zany ary taiza koa moa nahalalànao ankala tsy vaniny. Fa inona loatra moa no tena ankalanao an'ilay zanak'olona fa tsy azoko mihitsy Raha tsy nanambady azy ny zanako tsy maty. Tsy tia niny maizina reny noho ny mba ho voninatiko. Poa fantatra ke fa nataonao dolo koa ny fomba rehetra namonoana azy tato na mbola velona teo azy tovy. Ka rehefa tsy mety ianao fa iziriziry velona itazona kiriny an'ilay zaza de aleo ny lalàna no itsarana za kosa aloha de hijory volombelona nitrikitrika anao hatramin'ny farany mihitsy. Tsy maninona ary lasa am'izay anao miala teto amin'ny taranako fa tranoko ty Mbola ifakahitsika madamy Vola. Hitako tsara ty tranonao ty ary ianao koa mahita ny tranoko. Cochon. Fa taiza koa ary nanalàna iny ankala velo hiavitra ndray aloha de tsy misaraka amiko zany ninona raha tsy tapitra angany aiko. Kivy be nge zany zanako lazany Sendan'izay olona dala mahaletra ry mama. Fa ahoana? Ka tsy nampidiriny an-trano kory afa teo mba avadiko. Arika madamy Vola ihany ty Clara rafozany veloko. Ahoana tsara ve Gabriel? Zany I Vola reny nitovy. I Vola reny nitovy na miandry raha vaviny mama ny lalaina. Andriamanitro zany hoe zanany miandry le matina itovy Andriamanitra andrenana ary io. Itovy ve ny maty? Tovy le vadiny velo maty tany Manakary. De tsy nampilaza taty kory izy. Zany nge nitoetrany ka eritreretinao tsara am'izany. Tena loza indray zany nataony Volo zany mahavita mifanary amapaty ve? Efa raha-tsaina ny fahalalako azy hatramin'izay ry mama. Zany hoe zao vao tena hitako mahasaim-pamosavy azy ka. Lalaina sy ny reniny efa tsy eo intsony ko iraharahanareo intsony ve izy zany Zany nge tsy de mila azy rehefa tsy tiany ry mamy. Ivelo sy le zanany mampalelo any na tonga hoe nanatona tany kanjo de zavatra tsy nampoziko reny no miseoko. Iza mahita re mety mbola iova ihany izy iny any arina any Asa re hoy teo engane. Ny herina sady ny taona ary mavo tsy hitahita kory izy zany miranto kely rehefa tena mandendehabeko. Intelo izy no nisesina rary tao aorian'ny sarahany tamin'ny velo. Tomany miantso mama foana ka mety mahatsiaro sy malahelo azy koa ngamba le madamy velo. Ngamba asa mampalahelo koa kala kely iny de navotateraka ny zanaka nefa ny vadina rahana efa maty. Ka le rafozany tena ratsy fanahy koa maneno zany telefôny zany fa andrasa aloha. Allô? Izy zao azafady? Monsieur Alexandre? Manao ahoana ianao tompoko? Gabriel? Tsy ato izy fa any ampiasana tompoko. Ie. Tsy efa fantatrao ny laran'ny findainy? Ie. Tsy misy fisarona tompoko. Velomy ianao. Monsieur Alexandre no mitady amin'ny Gabriel maika hono. Fa misy inona ary? Ndraso hoe antsoiko Gabriel. Allô? Gabriel? Nitady anao teo Monsieur Alexandre. Efa niantso anao anga izy? Ie, vao eo mihitsy ka. Fa misy inona hono re? Madame Vola no mitady ahy. Izy no niantso azy. Le rafozanao? Le rafozany velo marary mafy eny amin'ny hopitaly izy. Zany ve? Nianjera tamin'ny tohatra tao trano noho izy. Tena vo mafy mihitsy. Andriamanitro, de le zaza ahoana? De tena tsy fantatro ka. Mety iny ngamba no hitadiavany ako. Aleo aloha eny ry mama. Andanangena mihitsy ary.
mandroso ianao ramose manao any ianao dokotera? Manao any ianao? Za le monsieur Gabriel tadiavy madame Clara le marary ato aminareo moa zany. Ay ianao le izy? Iny tompo. Miala tsiny fa tsy fantatry ny laharany fanday anao ny tany amin'ny entreprise monsieur Alexandre ilay nesany zanany no nasainy nantsoina dia zareo indray no niangavinay antso anao. Ay andao arsika ho any aminy ianao mihitsy mantsy no andrasinay zao. Fa ahoana aloha ny tena nahavoa azy ao dokotera? Ohatrany hoe nienjera tamin'ny tohatra aloha no henoko e. Nibilisatra tamin'ny tohatra karota ohatraniny izy ary avy any ambony ka hatrany ambany ary nitotona mafy be. Tsy afianako aminao aloha fa tena vo mafy izy na ny lohany na ny tratrany na ny tova rehetra ao anatiny ao. Ny tongony avy tapaka, ny vava mivoaka tray. Ary le zaza dokotera? Lay zanaky miandry dia tazomin'ny infirmiera ato aminay ato zao. Ay. Ny momba n'iny zaza iny mihitsy ngamba ny tadiavany anao. Fa ny tsy azoko hoe fahaizany reniny. To izy mitaiza azy. Fa aiza le vadiny miaka. Radio Don Bosco. Tantara lavabe sy mampalahelo zany dokotera. Soa ary fa tsy nitsotrony le zaza. Raha izy nidina ny tohatra iny fa mbola afaka nandady hatrany amin'ny toerana sy ny telefonina izy. Ka ny antsonay vao torina tsy niatsiaro tena antsony aloha. Ay ve. Ao e, mandroso ianao fa ato izy. Io tonga io monsieur Gabriel tadiavinao madame Clara. Madame Clara? Marina raha tsy efa ambany dia ambany eny izy zany. Madame Clara? Io le monsieur Gabriel tadiavinao e. Eo manatony eo akaikaiky monsieur Gabriel. Efa tena reraka be izy manao any ianao ry tantiny vola? Tsisy hevitra tsony voa mifona aiza velo nge tsy ao fa efa lasa nody any amin'ireny efa ela saiva alainy avitra say avoalainy Gabriela. Iny oasaiko alaina fa azo matahotra ianao tasy didy pananana rehetra atolotro any avitra kely daholo lova Gabriela renao ve? Reko tsara zany io koa nge dokotera vavolombelo leto trano fiarany dadany sy tany vola sy ny entana rehetra any avitra mifona mivelo mifona aminareo io Suzanne sy miandry loma fa lasa veloma zay no izy monsieur Gabriel lasa izy mamela azy iny dokotera zange tsy mitana lailo aminy mety zany izy velony tokony hoe fampitsodrano tsy maintsy aka ny velony ambany voatrany zany zoko eny ary raha mitady ana reo rehetra aka ny razana dia
ao am'biraoko ihany eny ary dokotera zany hoe mbola pilazan'ny fianakaviana aloha izy tompoko vavin'en'le rafozako nge samy vavy tokany de ngamba tsy maintsy any aminay ihany no andrasana izy zay ary fa lasa dokotera ndao ary de samima iray izy allo mama afaka makaty amin'ny hôpitaly ve zao ianao e aka an'le zanako velo fa maty madamy vola maty izy zay fa miandry anao fa mbola maika hidina akany velo aho Orvelo ohatrany misy feoana tômôbilina nge zany sa tsy nrive zany reko mihitsy zany ka ary ohatrany tonga ao an-tanànao ary izy zany eno andao hoe tsy hiakatra de jerena andao ary sady tiako efa vita Orvelo ka tsy ovy aky le tômôbilina an'le ramosena anatitra andrita ty tena izy mihitsy io eno fiara Monsieur Gabriel io kia ary ao an-trano angamba izy zany fa toa maheno olona miresaka ny dada ka andana ary loha jereo fa za andeha ody Kadray nisy va tongako aingina ianao manaka fa ianao mihitsy zao saika vo andeha kopahako teoko avetsy mpamilona mihitsy aho zao io misy vahiny tady anao aingina ianao Monsieur Gabriel manahoany velo manahoany ianao Ramose tonga salasalan'andro izy zany fa inona vaovao manahoany miranto kely any ro madame Lucie salama daholo izy any ka miranto loatra nanao tsy de metimety taorina nandehananao fa tsy haiko mety hoe nalailo angamba izy zany ve efa tsy maninona tsony izy zao ka efa mandeha risiko fa zao ary velo ahoana izay tonga akanao ny atondehako maika be zao fa misy inona ry Monsieur Gabriel fa aka ho aiza ka akanao hiakatra ny Antananarivo aka ny zanako fa maty madame Clara le rafozanao ahoana tsara hoe ry dadany miranto zany maty ve mama maty izy ninjera tamin'ny tohatra tao trano tonga izy zay nampanatsony ny teny amin'ny hôpitaly ohatrany hoe zany nandrasany de tapitra ny eniko de namela afatra ho anao izy ary asaina lainao hiavitra sady napita ny fonany taminao koa izy andray ry Andriamanitra hiavitra ny zanako ho hitako ihany ve mama eny tsy mitana lahelo amin'ny ary dadany miranto efa elany namela azy sady tsy nahita ny havitra sy miandry koa raha tsy nisy azy ray aman-dreny izy tsy afaka hitanandolo-po aminy tovavy manam-pahendrena sady tsara fotokoa ianao ry vela eny na za koa zange mamela azy satria Clara rafozanao de tsy izy akory kay fa le madame vola raha vavin'le rafozako ny tataraiko anao ihany zany tena marina ve zany Ramose nandeha tany an-tranony aho taorinan'le nanaterako anao taty de zay ny onanay ary samy gaga tsy mbola atao mantsy izy nipetraka taloha ka zay ny tsy nalalako azy ve de ny momba anao sy le zanako no antony nandehanako tany nitereko izy merina ny zazany aminao kanjo moa tsy nety izy fa nefara tamin'ny fahamaliana be ny resaka de nisaraka teo zay nyroahany andre nataona oatra ny rokalika mihitsy ako fa re zany hoe efa herintaona lasa aloha zany de izo tany amin'ny hôpitaly nampiantso anikeo zao raha zany anakisany io tena mampanaelo tony efa atao ahoana moa tsy misy miady mampaty rakizy isika tsy mitana lahelo aminy zavatra efa lasa koa ne zany ny ry nanaka de mba andrem-piadanana ny fanahy eny mariny zany tsy dadandria laza tamiko izy fa efa nahavita taratasy didim-panana anao ka mamela ny lova rehetra ho an'ny avitra zanakao ry velo zay hany zavikely ny tokana de zay ny vaovao ka asy hevitra ao za ny eritreritra hoe
ao aminay ve izy no ampidirina sa ny antranony any? Tsy mahatapakarenana zany nefa fa ianao mbola eo raha teoko. Asa zay atao mety daholo e. Eny e. Tsy napoiziko velivelo mantsy zao zavatra zao. Enao mahalala ary dadan'ny Miranto fa ny saika tiako angatahana aminao de mety ve raha manaraka miakatra dada? Tsy manina mihitsy ka. Tokony andeha mihitsy azy izy amin'izao. Mila ray aman-dreny konge ihany. Hay, miomana zany dada fa andehantsika. Eny anako. Say ndray akiry velo zany afatifaty ny zanakindry mahafatifaty ony ianao rety izy mahafatifaty ony avitra kely neny aty moa ny tanànantsika eo aty ny tena misy atsika tonga ty ihany akeny zanako ry Arsoa tafahoana ihany zay mianaka ela ny ela sady tonga de ty asa de tsy miambaamby izy. Zangy eo efa niteny tamindry ndry malaky kivy ambony any. Zay lahatra Andriamanitra tsy fantatry ndry akory. Tena resy lahatra tanteraka aky Arsoa. Tena ohatry ny nofinofy le izy. Zany eo ihany fa nanahoana tokoa aloha ny fandehany tany. Ta izy afitra ny nalaindry? Efa nalay Madame Lucina kao amin'ny zareo izy. Milalao Berry sy Miranto kely tamin'izay sy dada tonga tany. Bebe amin'ny Miranto daholo nge nividy andreo kilalao be dehibe reo azy. Ay ve ary lera fozandry zany taizany nandrasana. Tany an-tranony ihany izy nentina. Zay ny tapako ny fianakaviana rehetra satria tonga tao daholo ny fianakaviana nge. Ay ve akiko. Tsy maintsy nilazana. De nalevina ny Alahady izy. Tany amin'le fasana nandevenana ny miandry ihany. Tena nampatsiahy zavatra betsaka kely nidirana tao amin'le trano indray nahatsiarovako ny rana sy miandry nipetraka tao ny fahoriana rehetra noentiko tao. Zay koa ny tena nampitomany orvelo avelao aloky valilany zany fa aza tsarovana tsolika. Aleo ny lasa omba ny lasa dia aleveny miaraka amin'ny rafozandry ny tantara ratsy rehetra fa no avy ndresy io zanaka kelindry io amin'izay atrehana. Tena marina k'izany tendry izany de tsy misy olona mipetraka zany ao amin'le trano le rafozandry ao? Tsy misy. Gardien no ao zao. Ny dadan'ny Miranto nametraka an'izay olona izay ao. Toa nadahany mavy ihany le izy. Mbola ao daholo mantsy ny entana rehetra ka sao de sanatria misy mamaky ny trano. Fa hono ahy? Ahoana ke? Fa reo entana nateran'ry Monsieur Gabriel tamin'ny fiara reo zany entan'inona moa ki zany reo? Entany miandry manokana tao amin'ny efitrano daholo reo ke de ny fitafiany sy avitra tavela tany sy zavatra mety ilaina aty. Oay, misy akanjo betsaka tokoa fa andraso anomezako anareo sy mamanareo. Zany ve aky? Tena misaotra kia. Ary andao amin'izay oto fa ampy atao reto tsaramaso tanora reto e. Ndao ary e. Sady dada maika ilalao ny zavikeliny. De nitoy indray ny fiainana sy dada niaraka tamin'ny avitra. Tsy ombotratra ny hafaliany tamin'ity zavikeliny ka nahavatra ny baby azy mandehandeha teny atsimo trano rehetra teny dada. Toa miverina indray ny tanjaka sy ny herina nanany efa taona lasa izay. Hiavitra koa ny tapohan'le rivotra ambanivohitra angamba ka niabotrabotra sy salama ery. 3 volana taoriana nandevenana an'le rafozam-baviko ny tonga tampoka taty an-tanàna indray dadan'ny Miranto sy Miranto niaraka tamin'ny Madame Lucie reniny. Faly ery izy ireo vao nahitanay sy avitra. Za koa faly nahita azy ireo. Hitsidika sy hitsangatsangana hijery tanàna hono ny antondihandry zareo. Mitondra sakafo betsaka izy ireo. Taloha nodiny zareo nefa raha iny variana ny resadresaka iny dada sy bebean'ny Miranto. Monsieur Gabriel kosa nanantona ny sy avitra ary Miranto. Lalao tery atsimo trano tery. De
tena gaga nge mama amin'ny atsara ny toerana misy anareo aty ry velo. Izay mahita an'izany dia babo avokoa. Babo tanteraka mihitsy ka. Na ny tanàna na ny mponinao aminy mambabo fodolo fa ngatsy raharaha. Hay ve. Velo a. Ahoana izay? Fa misy zavatra tiany tatany Miranto resahana amiko anga? Momba ny trano sa inona? Lazao re. Tsotra loatra ianao izany velo ka ohatrany sadaika hatramin'ny vavako hanambara azy. Fa misy inona re tatany Miranto? Tsika ange tsy ny fampiafahafatsony. Efa ny fampinana ny manta sy ny masaka tanteraka. Ka izay indrindra nge mantsy velo a. Tianao ve raha ohatra hoe akambana ny fianakavitsika rototaka? Zany e? Tsy azoko ny tiany tatany Miranto ambara. Leo tonga dia tsoroko ary ny resaka e. Tianao ve ry velo raha mivaditsika? Ahoana tsara hoe Monsieur Gabriel? Zany e. Iny ikeko fa mety hoe tampoka be loatra aminao tokoa ngamba lesy fa tsy manome tsiny ianao a. Hatramin'izay fotoana nipetrahanao tao aminay andro vitsivitsy izay mantsy ry velo, ny ampy ireo fotoana ny faneraseratsika ka hatramin'izao dia nanomboka ny tian'ny foana. Monsieur Gabriel? Eny e, izany ny marina. Ary ankehitriny tsy haiko bonina ho asa amin'irery intsony le izy. Sarotra amiko ny anafinafiny. Dia izay no mahatonga ametraka an'izany fanontaniana izany aminao hoe tianao ve raha akambana ny fianakavitsika? Ary to tsy miteny ianao fa mitanondrika fotsiny e. Nampatezitra anao nga ny teniko. Ialako tsiny raha ohatra ka zany ary e. Tsy nampatezitra velively akorika. Tsy napoiziko fotsiny le izy. Tsy napoiziko hoe olona toa anao zao ve dia ho latsa damba aminao? Ie, za olona tambany vohatra tsy nianatra ity. Velo a, niany fanany maha olona amiko. Ary fantatro tsara zay olona azoko anterana eo amin'ny fiainako e. Ohatry nianatra mamelovelo koa ny fitiavana ka samy manana ny antefany. Niady tany aminao no netefa. Na ny toe-panahinao na ny endrika sy ny bikanao dia tiako avokoa ry velo a. Ary akasitrahako tanteraka. Toa menatra mandre an'izany teninao izany. Aza menatra ry velo fa izany ny marina. Roa taona sy tapan'izay no nahafaty any lalaina vadiko. Maty teo am-piterana ny Miranto izy. Mbola tsy nieritreritra ny anambady izany ary raha tsy taminao e. Nenao koa efa herintaona sy tapan'izay no nahafaty ny miandry. Ataona fa izay ny lahatra e. Tsy hitomany lava hitodika ny lasitsika na izany ianao fa andao hanatrika no avy sy ny ankizy raha sitraka ao e. Tatany Miranto a? Tsy hoe Gabriel ary velo a. Tahaka ny itsoko anao hoe velo ihany. Gabriel? Velo. Za efa ninina tamin'ny data fa tsy andao azy tsony. Tsy mananjanaka afa-tsy za izy. Ary amin'izao andro fanterana izao dia mila tanteraka izy. Ampony efa namelako azy rery teo aloha. Narary mafy saika maty izy tato. Ary sono mikarakara azy. Raha izay ny amin'izany velo tsy ataontsika olana. Azontsika entina miakatra angizy e. Data tsy andao ny tanindrazany mihitsy. Ary taky ny itiavany ny tanindrazany no itiavako azy tsy avoizako azy keo. Tiako ambody sary Gabriel. Ny lalana nandratra tsy verenana tsondro velo a. Eny e, azoko tsara aloha ny fihetseham-ponao ary na izaho koa zangeny teo amin'ny toeranao dia mety hoe ohatr' izany ihany koa ny teniko e. Fa azontsika amboarina tao tenerana tsara nefa ny zavatra rehetra raha izany. Misy vahaolana foana e. Sa velo tsy tiaka? Teneny fa aza mivaramena moa hoe zange tsy maninona e. Tsy hoe tsy tianao fa sady tsy za ihany ange ndraiky mpite aminao ry velo fa hatramin'ilay zanako e. Enao nge ny nampinono sy namelona azy iny e. Sao dia adininao zany? Eny e, fantatro izany.
foky mirantona dia efa manana ny asa ankehitriny. Ianao no isaorako lehibe fa raha tsy hainao dia tsy tafaverina tamiko ilay sombiny haiko. Tsisy isaorana izany tsy asiantsika resaka intsony momba an'iny. Raha ny tokony izy koa mantsy nge dia tokony hikarakaran'ireo lovana velan'ireny beny sy ny rainy ho an'ny avitra eo anao dia n'izao ary tsy tokony hangatakandro fa hosoratanao aminy. Ka na ny taratasy momba an'izany aza nga haiko akory. Za eo vonina nampy anao foana na hivaditsika na tsia. Efa niteny tamama fa hanampy anao dia hikarakaran'ireo dia misaotra mialoha Gabriel. Ny trano koa nge tokony hampanofaina fa simba rehefa tsy hipetrahana tsinony. Ka inona izany ny vahaolana hitan'ny dada Miranto Zao ny saika eritreritro ka asa fa hoe ahoana? Herinandro tsika mipetraka aty dia herinandro tsika mipetraka any Antananarivo. Izany hoe mivezivezy eo isan-kerinandro izany ka tsy haiko raha mety izany na ahoana. Ahoana ny fipetraka ao amin'io trano kelina io? Amboaritsika hitaritsika kely aloha ny trano satria na ireo entanareo any Antananarivo ireo aza nge tokony ampidinina aty daholo raha hoe isy hanofa ny trano sa ahoana tsika rehefa any amiko tsy mila entana fa efa betsaka any sady ny trano raha teo malalaka be. Dia ahoana ny hevitra ry vela sa mbola eritreritra tsy maninona nge? Eny anampady anao ary Gabriel fa velo misaotra kia fa ataontsika tenerana tsara amin'ny dada tsara izany. Eny re raha tsy manaiky izy dia tsy maintsy aty ihany mipetraka tsika zay. Tsy maninona aleo izay tiany mihitsy mba tsy hananana lahelo fa ray aman-dreny izy sady ilaina raha teo ny tsodrano. Dada koa tsy adaly. Eny fa ahoana ozy mamanao? Sao dia efa fantatra mama izany fikasako izany izany indrindra nge ny tena tondrianay te. Mama koa tena tia be anao. Izany ve? Ay vare zay. Vao vita ny resaka ny fanaovana izy Gabriel dia nanantona ny dada ny resaka tamin'ny mangina. Tsy nisy nafeniko taminy dinika ny fanaovana izy Gabriel tao atsimo-trano. Dada, manontany izay hevitra ao Ianao ihany anaka no antony io. Vavaka soa misy io ka tokony ho anana azy ihany ny fotsiny ry velo dia zao ahoana ry dada? Tsy ilaitsiko indray sao sanatria ka anao ohatra ny teo aloha teo ka matoko ianao ry dada fa tsy ho toy izany efa namepetra mihitsy tamin'ny dadany Miranto. Olona manam-panano fijeriko an zareo ary le reny tena tia asy avitra fa ny momba n'le Jesosy-kevitra ny Gabriel no tiako ho fantatra raha ekenao. Maninona moa izany za koa mba tia hita kely an'izany Antananarivo izany anie anako mba hita izay efa hitam-bahoaka dia mbola velonay ahita tokoa ianao vahoaka fotsiny aho. Fa izao no izy anaka fantatrao tsara fa ny fiompiana sy ny fambolena koa aty daholo tsy azo ilozana ka manahy fa mety ho aty ihany koa no andro tokony androtsika. Jery dada efa fantatra Gabriel izany. Ay ve ary laza izy fa izay sitraka ao dia tapany. Tsara kosa izany ko. Zay zany raikitra izany fa afaka revolana ny soratra sy ny mariazy sa ahoana ny hevitra ry dadany? Ka zay rana dia tapako afaka miteny hevitra tsara ianao ry dada fa za manao an'izany ary aza matahotra fa zany antoka ny lany rehetra dia afaka ilazana anatrika ny raharazy fianakavianao sy ny reniny velo ary nitapaka sy namana rehetra eto an-tranany. Dia misaotra indrindra anaka misaotra nareo re aleo fa ilazako izy. Eny re ry dadandria fiara no akazy rehetra ty fa eto aminao fotsiny ny fotoana amin'io mety tsara ka. Dia
dia nanahoana nresako sy velo ry Gabriel? Nanaiky izy ro mama. Tsara zany. Lamina amin'izay zany zao ny sainao a. Toa hitako tsy mandry andro tsy mandry alina mihitsy mantsy ianao mieritreritra mivelo. Ty mama koa dia efa loza irisy. Vao nanomboka mihitsy io dia efa tsy kiarotro a. Zany? Ny ianao vao mitsimoka ny ahy efa vaky ravina ry Gabriel. Teo ny alane ahy. Eny efa tsapako ihany fa fantatroka. Ka manahoana aloha ny fijerinao azy ry mama? Iza? Ivelo? Eno a? Raha lehilahy aka-tokantrano ihany dia ireny no mendrika ao alaina vady. Azo antoka amin'ny fahendrena no mahalala fomba. Nefa na endrika na bika ananany daholo. Dia misaotra ry mama. Ka iny zany zao no vonantonao indray e. Aza matahotra ianao fa ho tiaviko tsara izy. Tsy mba na ohatran'ny vola ho totombitana. Fa andao androzy dia tonga dia atao izao ny fisehoana sy ny dinidinika. Velezo ny vidy eny mafana. Tena izay mihitsy aky ilay anjarandriry velo a. Manambady aty Antananarivo. Zaho koa mba resy lahatra amin'izany ke. Izany hoa? Satria ny fanambadiana mantsy lahatra avy amin'Andriamanitra. Fa manahoana aloha ny fahitandriana Antananarivo Ay, mahafinaritra sady feno zava-baovao. Isaky ny teo atindry dia entiko rehefa tsisy raha atao any an-tanàna. Isaky sady mba miala voly fa rehefa fotoana fanetsana aloha za dia any. Na zay efa mianaka koa aza tsy maintsy raiky tranoko. Tsy azo ariana amin'ny dadarery sady ny tranoko nge ho amboariny. Sambatra zany zao ndry Nandalo fizetrana maro aky ny fiainako ry Arsovo mba tafavoaka amin'izao masoandro mba miratra kely izao Ny rina aky dia mba hitoy izany rehetra izany aleo mba ho tapitra ny azo fijaliana nentiko fa ampy izay. Ka hain'Andriamanitra ho any zavatra rehetra ao anatin'ny mangidiny misy ny mamy. Velo ahoana izay ry Gabriel? Vita ny trano fa atao mahidina daholo ireo entana rehetra eo dia apahany faina ny trano. Sa ahoana izy ianao? Eny fa misy ireo entana sasany tsy afaka ampiasaina any fa tsy misy jiro any ambanivohitra. Ka azo atao amintsika ato ireny fa tsy maninona ka. Afaka ray volana tsika mikarakara ny taratasy rehetra momba an'ireo lovany avitra fa aza matahotra ny bebeany efa namela taratasy mazava momba an'izany tsinona. Dia misaotra ry Gabriel. Raha tsisy anao ngamba dia very. Indray ianao ilay misaobady Fomba ny misaotra tsapako ny fitiavanareo somamasy avitra. Velo vadiko ve tsy ho tiako raha tsy tiako ianao tsy nanambady anao fa tena tsy nampandry alina sy tsy nampandry andro any fieritreretana anao ngery velo Zany ve? Aza manafa tsy ampijaly anao ary anao izay ampiadana anao sy tiany dada rehetra amin'izao andro mpahavelomana izao. Ary veka ivelo finoko eto tratrako ny vadiko tsara fanahy. Teliteleny zalao ampiasany ery fa ataoko mahita renika. Ianao koa. Ka tiako angenao velo ary tiako hiavitra. Za koa tianao ry Gabriel. Roa taona taorinan'izay dia teraka kambana mena dasa sy Gabriel ka nataonay hoe dina lehilahy kely zokony ary demondra le vavikely sandriny. Tena nambadiko hoe Arso ary tovolahy teo an-tanàna ihany ny lasa vadiny. Any ka tsy tafasaraka fa dia nifankahita isan'andro izay roa vavy. Izay le tantarako Sara Velo Arso tatamina Ivelo. Onao tovavy namako raha misy ny lesona azy tsoana dia raiso. Atao fotoany voankazo analy no mamy atelony ary ny mangidy aloavy. Ny farana teo Velo nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'ny Vantso. Ny Ravo Olo Miajanirina. Olso Farana Andrasana. Ary Saloy niaraka tamin'ny Faly Rakoto Sinèse Bruno Jean-Jacques Ernirina Taina Lantenaina ary Flavien. Nalay feo sy nanatotosa Anjary Liva.